ny jiro areto hita tanterao teo vita ao anaty espírito areto ny jiro areto hita tanterao teo vita sotra jesosy sotranao mbola nividy anay anatanteraka miasanao mandeha tokoa zay voniny izahay ho iraka itety zao tontolo zao itoro ny filazantsarano sotra jesosy ia satria efa dodintsika dia indrindra ho antsika rehetrarehetra inko izay manaraka amin'ny alalan'ny Facebook satria mivantana amin'ny Facebook ty séminaire androany ty dia elana tsiny aloha ety ampiandohana ny fahatarana kely satria mandamin-javatra tsy mora antsika inko miezaka nanao zavatra tsara dia elana tsiny na mpiandry kely efa tonga ny fotoana izay afahantsika ary ametraka mbavaka sy efa milamindamina avokoa ny lafin'ny teknika rehetrarehetra dia manasa antsika mpitiavana hitsangana ary ivavaka dia manaraka moramora ihany reo namantsika ho antsika manaraka ihany koa mivantana eto amin'ny page Facebook eto dia Orel Studio dia manasanao anaraka an'izay hatramin'ny farany asaina ary ny filoha lefitry ny paroasy Azonaina hitondram-bavaka n'izao fotoana izao izany manasa antsika ivavaka isika Jehova Andriamanitra ray io atolotrainao ny saotra ny dera ny aja sy ny voninahitra satria Andriamanitra lehibe ianao tsy misy ny tahaka anao Jehova ray Andriamanitra mahagaga Andriamanitra mahery Andriamanitra be voninahitra ianao ilay tomponay sy mpanjakanay amin'ny anaran'i Kristy Jesosy ilay maty ny levona nitsangana soatra masina ndreto indray zay Jehova voreto amin'ity maraina ity ifampandinika andray izao seminaire izao mangataka Jehova zay ny fanatrianao voalohany indrindra amin'ny herinao sy ny fahefanao sy ny voninahitrao aroka tompo ny famondramponao amin'ny tsirairay avy sy ny famelan-keloka diovy amin'ny ranao sady zay Jehova mba hadio ary sasao amin'ny ranao zay Kristy mba ho fa-keloka ho voninahitra ny ranao aoka ny fanano voninahitra nao mirapiratra eto fa ny fanahy ratsy rehetra kosa aoka levona amin'ny fofona ny vavan'i Kristy zany tsy nankeri tsy nampahefana amin'ny toerana ity ray masina aoka reo namanay izay miazakazaka eny an-dalana efanao Jehova no hitantana ny dian'izy ireo eo ambany tana maherinao Andriamanitra rainay ataovy mahita fity aminao zay Jehova ataovy mahita ny voninahitra ao zay Andriamanitra ray aroka tompo isy fiantraikany amin'ny fiainam-panantsiray avy amin'ny fiainanay andavanandro anao Jehova ny dera sy laza sy voninahitra ny anaran'i Kristy ilay maty ny levona antsankosa masina metrahana ny vavaka halleluja amen tovy mafy ny tehaka halleluja eny ary mazahotoenaritsika dia ety ampiandohana dia misaotra antsika sady ny amin'ny famalina ny antso satria misy zavatra maro zany ho zarain'ny mpanompon'Andriamanitra eto dia raha azontsika atao ny makanoty tsara kokoa ny soratra mipetraka toy izay le mandalo fotsiny dia aleo makanoty mihitsy ntsika ao dia tonga dia avoay daholo izay zavatra rehetra ahafahantsika makanoty dia ao anatin'izay no andeha hiarabako sady andreto ray aman-dren'olona sy ny tompon'andraikitra izay manotrona antsika reto miaraba ray aman-dreny tonga sosoma tsara ary dia raisitsika ihany koa ny ray aman-dreny tondra indray seminaire amin'ity ity dia ny ray aman-dreny olona Ravelo Arsan Jean Pierrot raisitsika mitehaka mafy be sy topoka
dia faly miaraba antsika rehetra ary manona ny fahasoavan'ny tompo sy ny fiadanany amintsika tsirairay avy a dia araka izay moa zany enitsika ny ambadibadika an'izany ny générique ny odimaso a sady mikirakira atyany moa no mandray ny fitenenana dia arô alantsika moramora zany ho ny générique izay faly miaraba antsika rehetra na ny eto fiangonana eto kanana moa zany na tsika manaraka any anivon'ny réseau samihafany dia ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadana ny tompo satria izy ty moa zava-panahy a dia zay nanomboantsika anazy amanaty fotoam-bavaka fa mba fantoka antsika rehetra koa dia mbola hitsangana ihany tsika anao hira anankiray a raha antsika mametraka ny fiainantsika amin'ny tompo dia le hoe Andriamanitro ny foko mideranao.
Itekteko voninahitry ny tompo a dia zay sady iram-bavaka zay koa no anokavantsika ny fotoana manasantsika ry azo taorana. Ny atao hoe odimaso conférence zay lazana azy moa mety avokoa. Zay iarahantsika amin'ity anio ty moa dia mena ny lohateny na ny lohahevitra indray hoe mahita ve tsika? Tsy hita. Mahita? Zao angamba ny ahitantsika azy tsotsotra. Hamaritra ny ho avinao a ny toerana misy ianao a ankehitriny. Izay toerana misy ianao zao ankehitriny amin'izao vanim-potoana zao a dia zay koa ny hamaritra ny ho avinao. Mifono zava-dalina ngezabe zany ary isaorana an'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra zay nametraka zany lohateny izany satria araka ny efa fantatsika moa dia izahay sy ny sekretera jeneraly zay miandraikitra ny fandaharana teny fiainana no tokony ho avy taty. Dia rehefa niantso ny tompon'andraikitra dia tany amin'ny teny fiainana izy no nifandray. Inona ny lohahevitra ny sabata ary inona ny lohahevitra ny alahady dia napetra ny tao aloha zany ny sabata dia ny hoe ny herin'Andriamanitra ao amin'ny olona. Zay ny nataony tamin'ny sabata. Fa rehefa nandinika tokoa, zay tsy ny fandinika na ny fampihevitra na ny kaondoa dina ny atao lohateny. Fa rehefa nandinika ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny perikôpa omaly dia tena izay tokoa tena hoe ny herin'Andriamanitra ao amin'ny olona. Fa namafisina moa zany rehefa nandinika ny teny dia natsapa hoe tena ambarany ao dia ny hoe Andriamanitra mihitsy ao amintsika aloha herin'Andriamanitra. Araka ilay anarana nomenan'i Jesosy hoe indro ny Virjina hiteraka zazalahy ary ny anarany atao hoe Immanuela raha adika amintsika Andriamanitra. Dia mifandray ihany koa izay ilay hoe herin'Andriamanitra amin'ny olo zay sy ty lohahevitra ty hoe mamaritra ny ho avinao a ny toerana misy ianao a ankehitriny. Mipetraka amin'ny toerana mankany amin'ny lalana tsizy ianao dia miafarahany ny ho avinao zany dia efa fantatrao fahafatesana ny hafarahany zany. Mipetraka amin'ny lalana izy ianao dia mazava ho azy fa fisandratana sy voninahitra ny hafarahany ho avinao. Dia eto tsika zany samby mandinika hoe aiza ary ny misy ary mankaiza fa miankina amin'ny toerana misy ianao ankehitriny ny ho avinao. Arahantsika moramora ihany izy. Hitantsika eto misy anomboantsika azy satria izy ity tohina seminaire zay efa natao tamin'ny fotoan'androny. Le daty moa tsy tsaroko tsony fa ny paroasy fanantenana no nanasa dia nisy lohahevin-dehibe hoe 2023 inona no ambaran'io teny faneva 2023 io, inona ny fonosiny 2023, inona no hitranga amin'ny 2023 ary ahoana ny tokony atao sy ny fomba hiatrehanany zany. Zay le lohahevitra. Ary zay zavatra nijerena dia satria mitohy ilay izy dia somary amitina kely ny zavatra hita tamin'izany itsika aloha. Misy ny faminaniana na fanambarana na tenin'Andriamanitra zay nentindray aman-dreny pasteur Mayola tamin'ny faraika amin'ny 30 volana Desambra 2022 zay nanambarany fa izao ny zavatra hitranga amin'ny 2023 araka ny tenin'Andriamanitra. Aminany izy zany. Dia namafisiny zay hoe ahoana indray ary fijery ny mpahita amin'izao tontolo zao 2023. Dia nijery tamin'izany ny faminaniany Nostradamus tany amin'ny 1500 tany ho any. Tany amin'ny taona 550 tany ho any izy no naminaniny amin'ny 2023. Dia anisany jerena ihany koa zay ary nijerena koa ny amin'ity rangahy anankiray antsoina hoe Amédée ty sy ny fahitany azy. Dia somary iverina kely amin'izay tsika. Rehefa afaka zay dia iverenantsika amin'izay aloha hoe miditra amin'izay tsika amin'ny hoe inona ny tenin'Andriamanitra. Iresaka momba ny atao hoe fanavaozana.
fa maninona moa miresaka hoe fanavaozana avaozana mila miova de hojerentsika fa maninona ny mila miova de ijery lesona vitsivitsika mbola tamin'izany fotoana zany any misy eto hoe 12 leçons de vie misy 12 izy tam'izany tamin'ny séminaire io namoahana azy 12 de niresana tsotsotra fa androany ity niany ity zany de tena ijerentsika mifandray am'le hoe amaritra no avinao ny toerana misy anao ankehitriny de ny fahadimy lesona fahadimy fahaenina fahafito ary faharaiky ambin'ny folo somary iverenantsika kely io de mandeha moa ny fiovana azavaina amintsika eo fa maninona moa ny fisainana ny tokony iova voalohany indrindra de miditra amin'ny teny perikopa omaly tsika miverina am'le hoe herin'Andriamanitra ahoana ny fisehony zany rehetra zany Josoa toko 10 Luka toko 9 de Efesianina toko 7 mafanambarana alasarina misy zavatra ny afy natao fandresadresantsika kely any io zany omaly fa ho an'ny tsy teto kanana omaly fa manaraka any amin'ny tambajotra any dia somary iverenantsika fa idirantsika lalandalina kokoa makasika an'izay fa misy zava miafinao dia miditra am'izay tsika am'le hoe miova nambara ty iverenantsika le fiovana mila miova fiovana manao ahoana moa tamin'ny séminaire tany Mangarano moa dia somary niazakazaka be any tamin'le miova satria fotoana efa tapitra somary ny valambatra kokoa tamin'ny hoe 2023 sy ny zavatra hitranga fa rehefa tonga teo amin'ny hoe miova de somary niazakazaka ka ny tapany faharoa niany ty zany dia ivalambatra indray tsika atao amin'le hoe fiovana sy le fanavaozana ten'Andriamanitra teo amin'ny apokalypsy de ny teny hoe indro avaoziko ny zavatra rehetra ary indro ny taberina kelin'Andriamanitra de ao amin'ny olona raha nanaraka ny ten'Andriamanitra malitsika ho antsika nanaraka ny ten'Andriamanitra ny amin'ny hoe herin'Andriamanitra de ao amin'ny olona zava-miafina anankitelo ngeza be zay mbola iverenantsika rehefa hoe voalohany indrindra ny jentilisa lasa piray lova piray teny fikasana ary tena iray amin'ny Kristy voalohany faharoa amin'ny finoana de hoe Kristy ny ao anaty ary fahatelo tena ho fenona ao anatsika ny fomba n'Andriamanitra amin'ny fahafenona zavatra telo ngeza be ary zava-miafina ngeza be fonosony zany rehetrarehetra izany dia izay amin'ny ankapobeny ao anatin'izany dia somary idirantsika lalandalaka nambara teo hoe inona moa zany teo clé du changement zany manahoana ny amin'ny hoe lâcher prise ny reconnaissance hitantsika eo zany de ny olana misy nresantsika natsitsika maly de valitsika eto ny hoe ny tena olana nge de fantatra fa tokony hanao an'izao tokony iova tokony hanao an'ity fa reto daholo ny karazana sakana santionan'io tsy manam-potoana tsy manana fitaovana ampiasaina am'izany mila vola zany mila olo mahay zany vao maharaka an'izany za tsy salama ty za manana cléman'izao tena efa antitra zao hoe de mbola andany andro am'izany koa sy ny sisa mety sakana any anatin'ny saintsika any zany tsy efa antsika mantanteraka le fiovana sy fiavaozana de tsy mahatonga le herin'Andriamanitra miasa amintsika ary mahatonga ny fiainantsika mihitsy irefarefa amin'ny tany na hodikodina mpitoerana fotsiny fa hojerentsika tsy kelikely eo zany zay am'ty anio ty de ahoana ny fomba atongavana am'zany fiovana tsy kelikely 1% na hoe ray isan-jatony isan'andro tsy kelikely azavaintsika io de ny zava-dehibe amintsika moa raha hoe iova ina moa ny tanjotsika voalohany indrindra nisan'ny olana miteraka olana sakana mifandrosontsika ny ara-panahy na amin'ny ara-nofa de ny ao an-tokantrano rangano magnadary na te androsy raha mato de rangano sakana fa ho anay lehilahy ndray de narevevava ndray sakana ahoana ary mba tsara ho fantatra mba amahana an'izany de ny farany moa toe farany manaparantsika azy de ny hoe resaka vola arakaraka ny fotoana moa io ngamba mety tavela aloha tsika zany androany eo am'le hoe resaka tokantrano satria na io aza de fa séminaire intelo inefatra ngamba vo ampy fa somary valaparantsika resaka vola koa manarana antsika ahoana ny fandeha ny tady vola de misy lalàna efatra loi biblika zay tsara ho fantatra fa tsy fantatra ny kristianina le izy fa de mamaky fotsiny tsika fa io le docteur io docteur Kofi
Bajagbo io nanazava hoe misy lalàna efatra momba ny resaka vola. Tahaka ny zavatra rehetra misy lalàna mifehy azy. Fa raha voajana hoe lalàna efatra io de tanteraka le tsodranin'ny pasteur Anito Omaly hoe mpiakaro ambony poketra. Le hoe mpiakaro ambony poketra nge miakatra e. Fa mila hajainao le lalàna efatra vao feno iny. Ka inona ary le lalànany? I fiainantsika olombelona sy zavatra rehetra misy lalàna mifehy azy daholo. Misy lalànany daholo. Fa ary voasoratra ao anatin'io Baiboly satria le nanao azy dia nanisy lalàna. Zay mahatonga azy miteny hoe tandremo ny lalako, ny didiko sy ny fitsipiko. Misy io. Manaraka an'io ianao, tafety tsy manaraka an'io ianao dia mandeha anjambany, mandeha maizana. Fantatrao le lalàna dia mazava ny lalana. Tatak'izay zany amin'ny ankapobeny ny zavatra iarahantsika eto androany raha sitrapon'ny tompo. Eny ary. Zay ary no ela. Zay no ela nefa ela tsy azo lalova-potsiny ozy le pikabary. Dia eto am-piandohana somary mialatsiny kely satria sady mianatra informatika koa manao ny teraha ty. Mianatra amin'nga Aurelio eto. Dia indraindray fanina ihany. Eto zao dia efa tsy hitako sady le fandehan'ny tantara. Le fichier rehetrarehetra reny. Zay. Raha vao miala mahazatra dia efa fahasara isahirantsika. Eny ary, iroso avy hatrany ary tsika amin'le nambara teo le famotinana ny tamin'ny lasa aloha. 2023 anahoana ny 2023. Dia narantsika fa androany moa tsika nambara teo fa famotinana. Ngamba sara fotsiny ngamba no arahantsika tsotsotra ao fa tsy isintsika feo raha Aurelio. Toriteny zay nataony iray aman-dreny pasteur teny Ambohimarina tamin'ny faha 30 volana Desambra 2022. Perikeo tamin'izany dia anisan'ny tsy nireny mafy dia ny Zefania toko voalohany hoe ho avy ny andron'ny tompo. Dia tamin'io izy rehefa nanazava ny 2023 izy dia ao amin'ny Zefania toko voalohany raha iverenantsika vakinao dia hitantsika ao hoe andro manjombona, andro mahory, andro fandravana, andro fitomanina ary ny lela mahery aza dia hitomany. Zany hoe andro maizina izay ny 2023. Dia nyresahany fa efa misy foana ny loza voajanahary fa iamafy io. Efa misy koa fahafatesana sy fa iamafy io. Iamafy no mosara. Isy karazana krizy samihafa na politika io na hatramin'ny fiangonana aza. Rava ozy ny tokantrano, isy tokantrano rava, isy fanjakana rava, isy fiangonana rava koa aza. Zany hoe tena andro maizina e. Andro maizina. Ary eo amin'ny Zefania ao dia tena miteny izy Zefania toko voalohany ery ambony teneny hoe akifakako ny zavatra rehetra hatramin'ny biby, ny olona dia ny tsiniriny fa ireo izay manompo Andriamanikafa sy nanompo samy fa tsy nanompo azy aloha ho aringana. Ireo izay niemotra ihany koa dia ho asiny. Zany hoe andro tsy andro mahafaly zany fa andro mahory. Ary tsy vitany mahory fotsiny fa ho mafia ny zavatra nitranga ary izy niteneny izy dia ozy izy hoe tsy te hiteneny tia. Raha azoko atao dia tsy hanambara satria isaky ny maminany ave dia zava-doza foana ny faminaniana atao kanefa ozy zay ny zava-misy ka dia tsy mety hambarako. Zay ny ery nanambarany 2023 izy faraparany. Fa nanomboka ny tenin'Andriamanitra izy dia niteneny indray nefa satria tamin'ny 2022 iny be dia be ny teny fikasan'Andriamanitra izay azontsika. Anisan'izany ngeza be ary mbola tsarontsika ny hoe io apampana ny fitahiana. Ary anisany tamin'izany koa ny hoe
handray anjarany roa anjarany telo sy ny sisa sy ny sisa. De tany amin'ny fiandohan'ny tenin'Andriamanitra izy nilaza hoe nisy le vehivavy matoky teo amin'ny Israely zay nitahin'Andriamanitra sy nambininy tamin'ny zavatra rehetra. Fa misy lehilahy sy vehivavy matoky kosa ato amin'ny femme zay ho tahin'Andriamanitra amin'ny 2023 io. Ka dia io ampampana ny fitahina ary milanjay anjarany roa azy, zany hoe misy fitahina sy fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fiangonana ihany koa 2023, kanefa misy loza mio ampampana tsy azo elana 2023. Zany hoe 2023 ozy tamin'io ihany nanambarana année 7 taona mitondra ny isa 7. Raha tambatra 2023 de manome 7. Ary tamin'ny fotoana io izy ny teny amin'ny herinandro satria tamin'ny le 7 janvier no fanamariana fa 2020 taona ny Coliseum. Amin'ny herinandro amin'ny Coliseum tsika izy de ambarantsika ny zava-miafy ny 7 satria amin'ny herinandro de feniny hoe 777 na 7 anankitelo. 2023 7 anankiray, 25e année radio 7 anankiray ary 7 janvier 7 anankiray. De tsika kosa zava-miafy ny 7. Tonga teny amin'ny Coliseum tsika ny haino ohatrany tsy nisy hoe inona zava-miafy nandresany. Fa ho an'ny manana ody maso de mahita hoe tena ola zava-miafiny zany ary inona le zava-miafy nandresany. De io zavatra hitranga 2023 io no niafina amin'ny olona fa mazava kosa amin'izay manana ody maso de azavaina amintsika eto hoe inona le zava-miafy. Tahak'izay amin'ny ankapobeny zavatra nambarany ray aman-dren'ny pasteur dia narahantsika ny fahitany any ivelany ndray de Nostradamus. Ny Nostradamus angamba no arahantsika eto. Tamin'izay izy nitapatapahana de nazavaina teny elanelany. Fa ity androany ity satria ny ankamaroantsika mahazo tsara teny frantsay de alefa fotsiny aloha izy de samby miaintsika mba tsy voaela ny fahanarahantsika azy hoe inona daholo moa reo faminaniny Nostradamus. Aorin'izay de fa mampiomana mba mangataka olona amintsika mba hamintina zavatra resahan'ny Nostradamus rehefa avy eo. Zany hoe mba miangavy antsika fiarah-miasa eto mahazo teny frantsay tsara. De mba mamintina amin'ny namantsika zay tsy mahazo teny frantsay. Dika zany mila mifantoka tsara de mety tsy fantatra fa amintsika eo de mba miomana hamintina azy. Inona ary ny faminanina hitany Nostradamus tany amin'ny 100 taona taloha, 500 taona mihitsy azy zany. 500 taona tany aloha tany. Hoarantsika izay. Zany hoe nenjera sabata ny farany taona.
Ya zay ary le fahitana na faminaninga Nostradamus moa dia pahita frantsay efa maty izy io fa maty efa ela ary le zavatra nanino en 2023 teva voasoratra tany amin'ny 500 taona lasa izay inona ary ny zavatra raha fitinina raha zay azontsika tamin'le zavatra andresany teo mba manangatana kely zay afaka mba mamitipitina zay tsy voalazanao mba voalaza ny sasany ao ary nalana vavy afaka miteny eto fa tsy hoe rehefa ato am-piangonana tsy afaka miteny vahantsika kely aloha zay satria séminaire fifampizarana ny ataontsika eto izany mba afaka mitina kely ary misy efa nanaraka dia mba afaka mba mamitipitina ny zavatra voaraity teo inona ny voalazany teo ny sivy izy teo fa naty izy manontolo aza fa zay mba voaraitsika inona nanaitra atsika any amintsika amin'ny baolina inona ny azo ambara raha nanaraka tsara ny faminaniny Nostradamus teo tsika dia tsy misy hafa fa le zavatra voalaza ny tenin'Andriamanitra tao amin'izay fania ho ataony dia efa fantatra tany amin'ny 500 taona lasa tany dia efa nisy pahitany laza azy koa ny zavatra nambara amin'ny pasteur teo hoe andro mazava sy andro maizina le andro mazava ihany tsy niresahany fa le andro maizina dia nivelabelariny teo manomboka azy voalohany dia guerre mondiale ady lehibe fahatelo efa hitany tany na mbola tsy nisy aza ny adiny Ukraine sy Russie ty dia efa hitany fa hitranga io dia ozy izy teo hoe teny ho an'ny mpandinika dia hoe fitarany adiny Ukraine sy Russie io ary raha mijeritsika amin'ny ankapobeny dia efa feno fepetra atonga zany ady lehibe fahatelo zany satria nankely fotsiny des missiles, des chars de combat
Peut-être demain, les nouveaux avions de combat, l'aide occidentale à l'Ukraine s'intensifie. On parle d'escalade. Est-ce que l'aide à l'Ukraine va nous amener à la Troisième Guerre mondiale? L'invasion russe de l'Ukraine a commencé le 24 février 2022. À ce moment-là, les Occidentaux pensaient qu'il suffirait de sanctions économiques pour arrêter la Russie. Ça n'a pas suffi, donc on a continué, on a envoyé des armes à l'Ukraine et ces armes sont de plus en plus lourdes. Et maintenant, il y a beaucoup de gens qui parlent d'une escalade et cette escalade pourrait faire risquer éventuellement une Troisième Guerre mondiale. Alors il faut faire attention avec ces mots-là, avec cette... Satria ny resaka zany fa raha ny zavatra mitranga am'izao dia efa hoe makany le izy raha ny tokony izy araka voalaza teo tokony hoe sanction io zany hoe sazy natao tamin'ny Russie nataon'ny firenena mikambana fa tsy sazy natao fa fitaovam-piadiana indray nalefa anakany Ukraine ny fototry ny adiny Russie sy Ukraine nefa dia izay satria nahatezitra ny Poutine hoe Ukraine zany angeka mbola firenena russe taloha tao anatin'ny firaisambe ny Russiana taloha ary ambaravarany Russie dia Ukraine te hikambana amin'ny OTAN zany hoe afaka miditra ny fitaovam-piadiana zareo Européana reto ary zay tsy tiany hoe raha hanao base militaire nareo dia natoeraka fa aza teo ambaravarako eo fa vao manao an'izany ianareo dia tena hopotehako dia mbola nanao ihany zareo dia zay na tonga ny Russie nanafika nefa rehefa nanafika Russie hanala ny arma Ukraine vao maindray reto zareo reto mandefa any amintsika amin'ny teny zao efa nanafatra efa ho avy any hatramin'ny avion efa tonga any hatramin'ireny karazana tanky matanjaka be matifidavitra reny sisa dia efa manomboka feno fepetra ny aty amin'ny Europa miaraka amin'ny Amerikana, ny Frantsay, ny Italiana, ny Allemand sisa efa tsy miafina tsony fa mikambana ireo fa teo eo le miaraka amin'ny Russie somary mbola ny afinafina fa amintsika amin'ny teny zao efa tsy dia miafina tsony jerentsika ngeny na sinoa aza efa betsaka ny voavoentsika fa ampahany kely fotsiny Depuis le 24 février dernier, les Taïwanais ont le regard rivé sur l'invasion russe de l'Ukraine. La guerre leur a rappelé la vitesse à laquelle peut éclater un conflit armé de grande ampleur, alors que leur inquiétude envers leur immense voisin chinois grandit. À la manière de Moscou, avec qui elle a effectué début septembre des exercices militaires de très grande envergure, la Chine se positionne en opposition forte face à l'OTAN et menace de reproduire le scénario ukrainien avec Taïwan, dont elle ne reconnaît pas l'indépendance. Depuis plusieurs mois, le Parti communiste chinois tatsika araka zany ambarana zany santiona zany resahana zany fa misy mitovitovy amin'ny Ukraine sy Russie ihany koa ny Taïwan sy ny Chine tany sinoa io fa mangataka fizakantena koa le Taïwanais dia tsy manaiky an'izany sinoa fa mbola hiveriny anazy nefa ny Amerikana koa mitsabaka amin'io hoe efa teo tokana izy dia aloha izy tokana fa ny Amerikana hanampy fa raha vao mikitika ny Taïwan nareo dia avy koa zay ozy ny Amerika dia amintsika miteny zao efa miakatra ty efa document efa taloha be efa taloloha tany io fa amintsika miteny zao efa mamay zany satria efa nisy fotoana nisy ballon sinoa efa nitifiriny efa nandehandeha teny Amerika teny efa nitifiriny Amerikana efa manomboka mifampitifitra zavatra zany zareo zao mangany fotsiny ataon'ny Corée du Nord efa manandrana missile nucléaire any Pacifique dia efa bombardé ny Russie ny Amerikana sy ny Afrika ny Corée du Sud zany hoe efa tsy azo elany tantara io tantara tsy azo elany io zay le hoe guerre mondiale faharoa anisan'ny manaitra teo dia mifandraika ihany moa ny hoe crise économique sy ny mosary fa mondial mosary sy ny crise économique nambarany ray aman-dreny pasteurateur teo zany eo mety avy amin'ny resaka loza voajanahary dia vao tsy ela nahitantsika ny Haïti sy ny Syrie horohorontany nafaty olona efa tany amin'ny analiny maro tsy ary mbola nisy araka nambarany plaza avao tsy ary mbola nisy ohatry zany fa izay ny zavatra misy efa miopampana mihoatra ny tokony izy amin'ny mahazatra ny karazana loza
sy ny fahoriana. Zany fantrana sy anohanana zany efa mitovy amin'ny tamin'ny anatin'ny baiboly. Efa mihinana anaka ny olona. Fa amintsika miteny zao dia efa mifampihinana e. Efa mifampihinana araka ny resahana tamintsika tamin'izany hoe raha vieny savola mankeny amin'ny terrain mahery ny Fenerivesta 500 amin'ny andro atoandro ny firena posy. Fa amin'izao ianao asindra 500 zany efa mihinan'olona amin'ny andro atoandro. Fa amin'ny andro alina zany zay vao mba ohatr' zany angamba ny frere raha tokony ho izy satria efa hoe amin'ny alina doublé daholo zavatra rehetra. Fa amin'ny andro atoandro zao dia fampihinana ohatran'izany tsika jerevange varinge zao efa matoy. Dikan'izany tokony hidina ny vidim-bary. Fa voamaindray izy miakatra satria tonga amin'ilay hoe mifampihinana. Mety tsy mifampihinana amin'ny vantana fa mifampihinan-kolaka. Fa ny vantana moa dia efa hitantsika eto masina na vola ray alina aza dia efa andidin'olona ny tendanao mba azahoany an'iny ray alina iny. Tena efa tonga mioampampana e. Ary ny zava-doza raha ohatra ka eto Madagasikara tsy mbola misy vahaolana io dia hitovy amin'ny zavatra misy any andafy any koa, any andafy any, any Kenya, any Centrafrika sy ny sisa. Efa misy quartier tena efa tsy azo idirana intsony mihitsy na polisa tsy tafiditra any. Fa tena hoe fanjakany baroa any dia zay matanjaka ny tafiditra any. Ao aloha ny resaka fidorohana zava-mahadomela sy ny sisa ny tanora dia efa tena tsy simba tanteraka e. Simba tanteraka. Satria efa tsy hitany intsony ny ainana hamono tena tsy vita dia manary dia amin'ny resaka zava-mahadomela sisa mba domelimely eny dia adino fantrana sy ny tsy fisina. Nefa miteraka aretina dia miteraka fitadiavana vola satria efa tratra an'ilay drogue. Ianao tsy maintsy mandray drogue dia mila vola dia mandeha amin'izay mifanentana sy ny vakitrano. Zany ianareo dia tena hopotehako. Dia mbola nanao ihany zareo dia zay na tonga ny Russie nanafika. Nefa rehefa nanafika Russie hanala ny arma ao Ukraine vao maindray reto zareo reto mandefa any amintsika miteny zao. Efa nanafatra, efa ho avy any hatramin'ny avion, efa tonga any hatramin'ireny karazana tanky matanjaka be matifidavitra reny sy ny sisa dia efa manomboka feno fepetra. Ny aty amin'ny Europa miaraka amin'ny Amerikana, ny Frantsay, ny Italiana, ny Allemand sy ny sisa efa tsy miafina tsony fa mikambana ireo. Fa teo eo le miaraka amin'ny Rosia somary mbola niafinafina. Fa amintsika miteny zao efa tsy dia miafina tsony. Jerentsika ingeny na sinoa aza efa betsaka ny vaovao-entsika fa ampahany kely fotsiny. Ampahany kely fotsiny. Depuis le 24 février dernier, les Taïwanais ont le regard rivé sur l'invasion russe de l'Ukraine. La guerre leur a rappelé la vitesse à laquelle peut éclater un conflit armé de grande ampleur, alors que leur inquiétude envers leur immense voisin chinois grandit. À la manière de Moscou, avec qui elle a effectué début septembre des exercices militaires de très grande envergure, la Chine se positionne en opposition forte face à l'OTAN et menace de reproduire le scénario ukrainien avec Taïwan, dont elle ne reconnaît pas l'indépendance. Depuis plusieurs mois, le Parti communiste chinois tsy ary mbola nisy araka nambarany plaza avao tsy ary mbola nisy ohatry zany fa izay ny zavatra misy efa mioampampana mihoatra ny tokony izy amin'ny mahazatra ny karazana loza sy ny fahoriana. Zany fantrana sy anohanana zany efa mitovy amin'ny tamin'ny anatin'ny baiboly. Efa mihinana anaka ny olona. Fa amintsika miteny zao dia efa mifampihinana e. Efa mifampihinana araka ny resahana tamintsika tamin'izany hoe raha vieny savola mankeny amin'ny terrain mahery ny Fenerivesta 500 amin'ny andro atoandro ny firena posy. Fa amin'izao ianao asindra 500 zany efa mihinan'olona amin'ny andro atoandro. Fa amin'ny andro alina zany zay vao mba ohatr' zany angamba ny frere raha tokony ho izy satria efa hoe amin'ny alina doublé daholo zavatra rehetra. Fa amin'ny andro atoandro zao dia fampihinana ohatran'izany tsika jerevange varinge zao efa matoy. Dikan'izany tokony hidina ny vidim-bary. Fa voamaindray izy miakatra satria tonga amin'ilay hoe mifampihinana. Mety tsy mifampihinana amin'ny vantana fa mifampihinan-kolaka.
fa mivantana moa de efa hitantsika eto Masina na vola ray alina aza de efa andidin'olona ny tendanao mba azahoany an'iny ray alina iny tena efa tonga mioapampany e. Ary ny zava-doza raha ohatra ka eto Madagasikara tsy mbola misy vahaolana io dia itovy amin'ny zavatra misy any andafy any koa, any andafy any, any Kenya, any Centrafrika sy ny sisa. Efa misy quartier tena efa tsy azo idirana intsony mihitsy na polisa tsy tafiditra any fa tena hoe fanjakany baroa any de zay matanjaka ny tafiditra any. Ao aloha ny resaka fidorohana zava-mahadomela sy ny sisa ny tanora de efa tena tsy simba tanteraka e. Simba tanteraka satria efa tsy hitany intsony ny ainana hamontena tsy vita de manary dia amin'ny resaka zava-mahadomela sisa mba domelimely eny de adino fantrana sy ny tsy fisina nefa miteraka aretina de miteraka fitadiavana vola satria rehefa tratran'le drogue ianao tsy maintsy mandray drogue de mila vola de mandeha amin'izay mifanentana sy ny vakitrano. Any Kenya ohatra misy eton'jareo hoe microbe io tsy aretina akory fa olona io de tanora eo amin'ny 13 taona no mandeha manafika fotsiny zao amin'ny andro antoandro mandroba miaraka amin'ny antsy lava be de mpivarotra tena tsy mavita ninina satria reo le microbe reo misy olo maventy koa miaro azy vononao reo de avy maventy manafika anao de rehefa tonga ry zalahy de tena ary amin'ny mahazaza de tsy malala ny maha olombelona fa de tena enjany e. Ohatra ny zavatra misy any Diego amin'le to hoe Forosy tanora nge le Forosy fa nany zany polisy aza sahirana mandravana zany Forosy zany sy manenjika an'izany Forosy zany satria misy olo maventy miaro, misy ray aman-dreny miaro ao. Karaha zany zavatra zany paritaka de tena hoe hoaiza ny iainany firenena raha sanatrika tonga zany. Fa zavatra hitranga manomboka 2023 makany vokatry ny crise ady sy ny sisa maneran-tany dia ho ratsy. Tonga ho azy koa zany vokatry ny ady io satria amintsika miteny zao efa herintaona io ady io. Ohatriny isan'andro na de teo manapoka misila ray fotsiny ianao. Efa firy $, zany na firy euro zany na ohatriny na vola gasy zany ray fotsiny. Nefa anatin'ny ray andro mandeha hatramina 70-70 no mandeha. Dikan'izany ny toe-kareny reo tsy atazona zany fa tsy maintsy hitotongana ny aren'ireo firenen'ireo. Frantsa mandeha fa fitaovam-piadiana makany Ukraine nalefa daholo ny blindé sy vokatra zany tsy maintsy vidy ho anazy satria tsy maintsy ariny taniny koa izy. Aiza izy ny vidy any Amerika. Ary ny Amerika mamokatra ny amidiny Amerika tsy vidiny mora intsony fa mandefa ny anazy izy na vita mora fa mividy lafo. De hitotongana ihany koa ny toe-kareny na Frantsa, hitotongana daholo ny toe-kareny reo voalaza teo ohatra ny any Amerika. Misy crise, guerre civile ozy izy adiny ny vahoaka zany ifampiady. Zao moa fa memafy ndray korika fanavahana volokoditra any. De irongatra daholo reny. De ngia Biden io voalaza ny ararina aretina tsy fantatra. De iteraka fikorotana zany Amerika. Nefa reo firenena anisan'ny manohana sy manampy le firenena sahirana ty Afrika sy ny manodidina. Ho rava ozy no ONU. Zany koa mbola olana satria amintsika miteny zao mbola fanampiana avy amin'ny ONU raha ty Madagasikara ohatra. Ny any amin'ny fahasalamana, ny any amin'ny fampianarana, any amin'ny sehatra maro samihafa. Ka raha ireny tapaka. Inona tsony eto fa de tena crise ary de tena fantrana sy tsy fisina fijaliana sy fahoriana. Ary tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany mihitsy satria ohatra nitranga ny loza voajanahary tany Haïti teo. Mbola firenena mikambana nahatonga zavatra be dehibe na sakafo tany. Ka raha rava ny firenena mikambana nefa ny loza voajanahary hitranga ahoana fa de ho fato azy eny ny olona. Izay mahatonga ny tena zava-doza ny hitranga. Raha izany rehetra zany ndraiky nambarany ty anisany zany koa ohatra na fiangonana aza savritaka ambony ambany satria voalazany fa ho faty ny tsy papa Benoît voalazany teo fa le papa Pernasa mihitsy de isy papa tanora ozy ny solo azy de io tsy fantatra zay fepetra ho raisiny indray amin'ny sehatry ny fiangonana fa hiteraka fikorotana io ary tsy lamina raha tsy any amin'ny 2029 savritaka koa zany fiangonana de izy ny ananatra tsisy mpananatra
toekarena mikorotana ny fanampiana tsy misy ny zavatra voajanahary sa viritaka ambony ambany araka voalazan'izay fa ny hoe akifako ny volana sy ny kintana, akifako ny biby, akifako ny zavaboary, aringako ny olona. Dia io le faminaniana fahasivin-dresany teo hoe iova orbite ozy ny planeta tany vokatry ny resaka météorite ngeza be idona amin'ity planeta terre ty. Ary izy sy le babavanga le samby mpaminany samby nahita an'io daholo. Efa ela ny resany io fa izao zany dia ho tanteraka. Dikan'izany iova ndray koa tsy fantatra intsony ny lohataona sy ny ririnina. Itsambadika ambony ambany koa zany toetrandro sy ny rehetrarehetra na fambolena ataontsika aza zany dia mankaiza sy mankaiza tsy fantatra intsony zany. Iza ny mbola ho velona, iza ny ho faty amin'izany. Satria nefa nitranga zavatra ohatry zany na faty an'ireo bibingeza be tety ambony tany dia natao hoe dinosaure. Fiovana ohatry zany na faty azy. Dia sanatry ny vava ho faty koa zany ny éléphant sy ny tigre sy ny lion. Inona indray zany karazam-biby mbola lehibe hitranga, mety sokina sisa ny lehibe indrindra dia voalavo. Satria le lehibe ihany lasa. Dia olona manahoana koa no amin'izany fotoana zany afaka hiaina amin'izany zavatra zany, tsy fantatra intsony zany fa dia hoe isy zavatra fikorontanana mahatsiravina raha ny faminanian'i Nostradamus. Ary zay na tonga ny mpaminany, dia mandray pasteur Mayol araka nambarantsika tery aloha. Fa manazava moa raha nazava ny 2023 zany dia araka nambaran'Andriamanitra mandray Rodin Omaly mpianatra tsy lehibe no mpampianatra. Ary mpaminany mbola fiangonana andresana dia mbola eo ny ray aman-drentsika. Ary dia izy nampitenenin'Andriamanitra amin'ny zavatra niteneniny. Ary mahatsapa ny alaliny le izy na tsy voateny vavany aza mahatonga hoe tsy te hiteny fa misy zavatra hitany sy naseho azy fatana zany eo. Fa zay moa fomba nitenenany azy hoe isy zavatra ho rava, isy fikorotanana, isy fahafatesana, isy fahantrana, isy mosary, lisy loza samihafa tena mahatsiravina. Zay ny azo nambara. Fa zany resahana izany koa zay ny azo ambara. Fa mpaminany Daniela tao anatin'ny perikopantsika dia nilaza hoe tsy mbola misy fahoriana ohatry zany. Fa hoy izy indray nefa ny hoe fa ny zanaky ny firenenao dia arovana satria voasoratra any an-danitra ny anarany. Mikaela sy ny miaramila no izay aro ny vahoaka ny firenenao. Zay le mazava ny resandray mandray ny pasteur hoe mbola isy io ampampana ny fitahiana ary mbola isy andray anjarandroa satria eo ny Mikaela indrindra be hiaro. Ahoana ny mahatonga an'izany? Voalaza ny soratra masina raha teo zany mbola ny fitiantsika ihany koa ngamba fa tsy vakintsika loatra intsony satria lasa tavela ihany indray antsika dia miverina le tamin'ny lasa. Fa io dia efa nambaran'Andriamanitra tamin'ity fiangonana ity ary ampanetentena no hijorona vavolombelona amintsika zay manaraka izao conférence na séminaire na odimaso zao. Fa nanomboka tamin'ny 11 septembre 2021 dia efa manindry tao am-po sy manindry ny fanahy foana izao zavatra mitranga izao. Ary zay ny soroko an'Andriamanitra hoe zinona moa aho mba nomeny an'izany zany fahasoavana zany araka nambarin'ny apôstôly Paoly satria fahasoavana nitory amin'ny jentilisa fa fahasoavana koa nampiomana ny olona fa afaka vavolombelona zany fiangonana tany Fenerivo Atsinanana. Fa nanindry tao am-po koa ny teny nambaran'Andriamanitra ny pasteur Mayol tamin'ny 11 septembre 2021 rehefa tapitra ny confinement tsy mbola nisy fivoriana tany am-piangonana fa rehefa niverina amin'izay ka nanambara Jehova araka nambaran'Andriamanitra ny mpaminany hoe na dia efa niverina daholo aza ny fiangonana efa normal ny fanjakana efa namela dia mbola tsy niverina antsika. Fa io 11 septembre io vao navoaka ny fitsipika tato ny fiangonana hoe zay vao afaka miverina ny am-piangonana dia collision mananomboantsika azy. Dia ny tenin'Andriamanitra tamin'io dia Jeremia 5:12. Ary rehefa hitory teny pasteur dia ozy izy hoe 5:12 minitra monja no hitory teny aminareo fa ampy anareo mandritra ny 5:20 taona zay. Nanahitra zany zavatra zany ary dia niraikitra tao anatiny fo. Dia nandinika ny perikopa rehetra nanaraka hatramintsika miteny zao nanomboka tany amin'ny novembre 2022 moa dia tsy hoe manazava fa le perikopa mihitsy no miverina. Io Jeremia 5:12 fa nitoko fotsiny niova. Fa ny zavatra lazany ray ihany. Ina moa zavatra voalaza tamin'izany? Tsy enjery le izy satria be tao am-po. Ary raha mbola mitory tenin'Andriamanitra koa zay fiangonana ny vangiko tsy maintsy miteny an'izany foana.
Dia ilay Jeremia toko fa 2020 ka hatramin'ny 120 manao hoe anao mandavarana amin'ny rova an'ity fireneny ity aho. Iady aminao rehefa tsy aleo anao. Fa ombanao aho, anafaka anao amin'ny tanan'ny mpampahory. Dia ary ambony ary amin'ny andininy faha 20 misy fitarainana tany satria zay moa nanjoany firenena Israely tamin'izany. Ary zany koa manjo antsika hoe nahoana ary no tsy mety tonga ny fanasitranana. Nahoana ary ho tonga amiko tahaka ny ranotrambo va ianao. Sisy zany hoe mametra pantaniana ny zanak'Israely fa manina ary atsitrany. Manina mbola ohatr'izao foana nefa io ny teny fikasana. Dia 20 dia ozy izy hoe dia hoy Jehova, raha iveriny ianao dia ho raisiko indray ka hijoro eo anatrehako. Ary raha navaka ny zava-tsoa sy ny zava-pony ianao dia ho solom-bavako. Anatona anao reo fa tsy hainao no anatona azy. Zany tao anatin'ny Jeremia toko fa 5:20. Zany hoe nambarany ny zavatra ho ataony amin'ny fiangonana. Ary eo anatin'ny 5 taona izy dia ampy antsika zany. Inona tsy moa ny ilaintsika amin'izany hoe anao mandavarana mirova amin'ity firenena zany hoe ao aminao ny alofan'ny firenena. Ao aminao ny amonjena ny fianakaviana tahaka n'ilay Rahabajanga aza. Avy tamin'ny alalany namonjena ny ankohonany. Dia voalaza zany. Zany amintsika zany rehefa perikopa miteny tsisy fepetra. Fa tonga dia zay zany ilay izy. Fa ity nisy fepetra. Ny fepetra dia zao hoe raha iveriny ianao dia ho raisiko. Ary anavaka ny zava-tsoa zava-pony ianao ho solom-bavako. Dia nanaraka amin'izay reto hoe anao an'izao aho, hataoko an'izao anao ary hiaro anao aho amin'ny tanan'ny mpampahory. Anafaka anao aho amin'ny fahavalo sy ny ratsy fanahy. Zay ten'Andriamanitra tamin'io. Dia ny perikopa rehetra manaraka rehefa mandinika ny perikopa dia manao izay ahatanteraka an'io amin'ny fiangonana foana. Manazava izy ohatra. Any amin'ny Matthieu toko 9 tsarontsika ny kapiteny tany Kapernaum. Mijaly. Ary tahaka izany koa fiainantsika. Ny ankizilahy koa marary ny paralysisaka ka dia mijaly. Tsika mianakavy. Tao anatin'ny 2021, 2022 marary ny paralysisy. Paralysé zany tsy mahetsika. Paralysé ny fidiram-bola, paralysé ny tokantrano, paralysé ny fiainam-pianakaviana, korotana miady misavoritaka. Paralysé daholo ny fiainana. Dia mamaly izy ho avy aho hanasitrana azy. Hatrany, ohatr'izany zany fomba hitenenany. Matsiary reraka tsika. Tonga ny Apokalipsy 2:20. Indro havaoziko ny zavatra rehetra. Ary indro ny taberina kelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona. Havaozina ny zavatra rehetra. Taberina kelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona. Dia manazava tao anatin'izany ny mety hoe finoana satria ny olana teo ny efa fiangonana dia zany rehetra zany nge ekentsika efa marina. Any tsy misy ranomaso, any tsy misy alahelo. Ekena nge zany fa marina. Fa tsy zao zany. Rehefa any amin'ny paradisy zany. Dia ny zavatra ambaran'Andriamanitra ny asaina ambara dia zao. Za manokana dia mitory an'izany. Ary asehony zany fa resy lahatra an'izany. Izao zany zavatra zany tanteraka. Halleluja. Raha miteny izy satria perikopa nge izao ny Andriamanitsika dia Andriamanitra ny anio. Ijere io teny fanevy io. Tsy niteny izy hoe indro zao hanendry anao raha pitso. Na ravaka pitso. Anio zao ianao ny teny reny. Ka raha milaza izy vindro ny taberina kelin'Andriamanitra dia eo amin'olona. Zao zany ry havana. Ary moa ilay perikopa antsika omaly hoe ny herin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona. Taberina kelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona. Fa izy zany zay ny ilana odi-maso alalantsika hoe kay ve zay ilay izy mba hitonga fiainana ao antsika dia isy vokany amin'ny asan'Andriamanitra amintsika satria nofidinitsika ireo mba hanao ny asany. Zany ataony hosolom-bavako avy any amin'ny 11 septambra. Hijoro eo anatrehako. Iza moa ny afaka hijoro anatreh'Andriamanitra zany raha tsy olona manana ny fanan'Andriamanitra sy herin'Andriamanitra. Iza ny afaka hiaraka hisakafo amin'ny président république raha tsy olona tena mitovy larana sy mitovy lentaminy koa. Fa ianao zao no fidin'Andriamanitra rehefa raha lalàna dia efa hoe efa mivoaka ny décret momba an'izany. Fa ny arrêté sy ny note de service ny circulaire mbola tsy nivoaka. Dia zay mahatonga azy ohatra mbola tsy hitanao miatra. Ho an'ny mianatra lalàna moa dia mahay an'izay. Misy ny lalam-panorenana. Dia manaraka ny lalam-panorenana dia misy ny atao hoe lalàna. Dia ambany lalàna misy ny
didy mpanjakana sy ny didy mpitondrana zany hoe ny décret sy ny arrêté. De ambanin'ny arrêté misy ny atao hoe circulaire ny auto service ny sisa. Ka ny constitution milaza fotsiny hoe fanjakana dia démocratique. Zay ihany teneniny. Fa ny fampiarana zany de misy lalàna momba ny atao fitsinjaram-pahefana. De misy lalàna ndray manazava ny fampiarana zany. De zavatra nambaran'Andriamanitra ny teneniny fotsiny aloha le izy fa tsy kelikely am'izay amin'ny pericopre izy manazava ny fampiarana azy. Ka raha azotsika zany de manomboka mitombo amin'ny finoana. Araka ny resako amintsika hoe ny zavatra nanaitra fotsiny de hoe nambaran'ny pasteur anankiray fa tsy ny programan'Andriamanitra voalohany na hoe priorité tamin'Andriamanitra ny hoe tena programa ka nahary-javatra tonga de andefany zanany ombony amin'ny azo fijaliana tsy zany programan'Andriamanitra fa accident io. Fa ny programany de zao hoe manjaka ny an-danitra izy anazy ny fanjakana an-danitra ary anazy koa ny fanjakana aty ambony tany. De nametraka ny Damaseva izy ary nitsofo ny rano manjaka amin'ny zavatra rehetra. Meny fahefana maro farary miabe tsara de manjaka mpanjaka zany reo. Mpanjaka reo manana fahefana amin'ny zavatra rehetra reo. Dika zany izy rehefa te ila mila trondro maventy de tonga eny trondro maventy. Mila bataina mandeha makariry éléphant de iny éléphant fa de mibata de tonga satria izy mpanjakako. Zavatra rehetra minkoka eo anatrehany. Fa tsy nisy olona afa tsy zareo moa tamin'izany de ohatrany hoe tsy neteriretina ho mpanjaka izy. Fa ny fitahany devoly izy tratrany accident dia lasany devoly le fahefana. Zay na tonga ny soratra masina milaza hoe ny andrenany zao tontolo zao. Mpanjaka ny fahamaizinana. Feno fahamaizinana tety ambony tany. Dia voatery niditra amin'le drafitra nandefana zany ombona amin'ny azo fijaliana izy andray fanjakana. Ka nafatesan'i Jesosy Kristy tsy hoe anadio ny lanitra. Tsy zany fa ny lanitra efa anazy. Fa haka indray le fanjakana ety ambony tany ampelantanan'ny devoly. De amerina zany de naveriny amin'ny olombelona. Zay mahatonga ny Apocalypse 5:5 laza hoe fa voavono ianao. Ary ny ranao na amin'izay ny olona samihafa fiteny, firenena samihafa sy ohatran'izao ka de nataonao fanjakana sy mpisorony reo. De tsy miteny hoe anjaka ny an-danitra satria ny lanitra efa midanadana ho an'izay mino. Fa anjaka ety ambony tany ireo. De vakina Salamo 9 araka namakintsika azy manamafy an'izany fa na Davida zay efa naminaniny amin'io. Tsisy hafa ny zavatra nambara tary amin'ny Damaseva ihany nambaran'i Davida hoe ina moa ny olombelona no ahatsiarovany ho azy fa nataonao ambany keliny Andriamanitra ireo. De menao voninahitra satrono satro-boninahitra izy manjaka amin'ny biby manjaka amin'izao zany hoe mpanjaka isika zay mino ny famonjena zay nataon'i Kristy efa maty Kristy afaka tamin'ny fangejana sy ny mahababo antsika tao anatin'ny fangejany devolontsika ary efa apetrany amin'ny toerany. Saingy mandeha tsikelikely. Ndraindray omeny antsika mihitsy le fahefana. Ary de misy amintsika ireo mandeha ambony rano e. Misy amintsika ireo efa mahavita zavatra mahagaga vitan'i Kristy io. Vitan'Andriamanitra. Misy. Fa ny ankamaroantsika aloha mbola fahalalana zany. Fa misy dingana tsikelikely aorianao ho hitantsika zany. Ndraindray aza nge de no fidirin'Andriamanitra antsehatra fotsiny satria tianao aneo ny asany izy ohatrany tamin'ny andro ny zanak'Israely. Be de be nge ny boka tamin'ny andro ny Namany. Fa Namana ihany aloha ny sotraniny. Be de be nge ny manano tena tamin'ny andro ny Kristy Israely. Fa lay vehivavy manano tena tany Zarefata ihany aloha nanehoany. De ndraindray koa tsika mba hampanaoviny an'izany. Ohatrany nambara tamintsika Saturne moa fa tsy tany ihany fa tany atsimo koa nisy an'izany hoe maty mitsangana mbola any anabavy ao Ambalafary ao amin'ny régional ny Finériveste. Ray aman-dren'ny pasteur François nataony fitaovana nanangana zany na dia tsy nino azy izy tamin'izany fotoana zany na alainy izy ndeha hanangana anao le asa satria zaza efa hita fa maty zao le olona efa mifinosina tsia eo amoron-dalana eo. De izy ny tena hoe tsy inge efa maty fa tsy hitako tsony ny nanan'io fa le Andriamanitra aneho voninany de le dada toan'le zaza tsy nanaiky mba vavao re. Ohatran'le raim-pianakaviana raha misy azonao atao re. Mba vavao re. Vavao. De nivavaka teo ary izy mitsovavolombelona vavavavako fotsiny de tondroko tamin'ny tratrany hoe ohatra tsakona kely zay le zaza rehefa aveo de hoe ento mandeha satria fantatra hoe ho faty io izy fa ho ento mody fa manaraka anareo any tambatambaziny olona izy
Any ampitso maraina izy alohany andeha mbola nandeha tandalo tany amina nandalovany hoany aminao dia ny anamboatrany conscience ny fa tsy hoany dia nilaza problème izy hoe tsisy carburant dia za koa moa tsy mahalala nininy fa zay hoe ndafa meko carburant anao dia kivy izy hoe tena tsy maintsy andeha zany satria raha mandà dia aty amiko ny problème dia niteny tamin'ny zaza mandeha rery fa mitondra namana dia vinantolany nentiny tany tonga tany izy dia ny olona efa vory satria ny olona efa mahalala hoe efa maty hoe efa anjato ny olona mitondro zotra iny dia ohatra manany ihany fotsiny olona hoe dia hivavaka nina kory moa ity pasteur an'zareo ity anao inonao na izy koa za moa dia araka nambara fa rehefa satria zay ny programme an'Andriamanitra jory vavolombelo izy hoe vavaka natao teo izy dia lava dia tsy fantatro inona hoe zavatra nataoko fa zay fantatro ny teniteneniko teo velona le ankizivavy mbola any izy any Fideline ny anaran'le ankizivavy mbola any izy mianatra izy zao mianatra izy tinambara zany izany zavatra zany dia tonga amin'ny fotoanany ary zao ny fotoana satria perikôpantsika milaza zany manome fahefanantsika mihitsy amin'ny fanjakana sy ny firenena fanjakany devoly fanjakana meny za tsy hanao commentaire amin'ny fanjakany tanina dia miteny izy anjaka ambony tany reo fa ho hitantsika eo ho hitantsika eo le izy izay zany toe-javatra hitranga ary nambarany mpaminany namafisiny Nostradamus teo sationa zany reny resantsika reny tsy afaka io nefa ny toe-javatra misy raha niresaka koa izy teny amin'ny hoe papa ho faty tsy sanatry kory maniry loza ho an'ny ray aman-dreny lehibe ohatra zany satria mafy zany na lasan'le anankiray teo aza mafy tokoa fa tsy maniry loza fa milaza fotsiny tsika ny toe-javatra misy fa raha ny toe-javatra misy na izy tenany aza dia efa manahiny amin'izany koa satria marary izy efa mandeha amina fauteuil roulant amina seza le atosika reny izy zany zao dia amin'izany izy ary efa nisy vaovao nivoaka hoe efa voasonia aza ny olona handimby azy raha sanatrika misy tsy fahafahany mitondra intsony 10 taona lasa nefa efa voaresaka ty Nostradamus efa nampahafantariny ty Nostradamus ty zany zavatra izany raha izany ary ny toe-javatra misy inona ny tokony atao dia efa mivalintsika teo ihany koa le izy ary mivaliany pasteur tamin'ny fotoana io zay efa nitoko voalohany ny perikôpa fa ny tokony atao izy dia zay efa nitoko faharoa amin'izay efa nitoko faharoa dia hoe mandana dia miangona dia mivavah tadiavo ny fahamarinana tadiavo ny rariny fandrao mba ho voafina zany hoe ny vahaolana tsy rehefa hitranga ny loza dia tsy le ifampihinana akory fa amin'izany indrindra no isehontsika fa Andriamanitra zanak'Andriamanitra tsika ny fany ampifankatiavana fifanampiana sy ny fahononany tena le fanahy mahery fitiavana ary fahononany tena amin'izany indrindra no ampiasana azy fa zay no mahatonga antsika ho voafina amin'ny loza zay efa nitoko faharoa antsika vakiana zay ny velabelarin'ny ray aman-dreny pasteur dia ahoana ary mahita an'izany koa ve izao tontolo zao fa izy zao tontolo zao koa dia mahita an'izany tia indray koa ary fahitan'ity Amédée ty arahantsika tamin'ny séminaire nataontsika farany dia tapatapahako le izy dia nazavainy isaky ny antsipriany fa satria famerenana moaraka nambara teo mba tsy tavela ela be tsika dia halefa manontolo koa izy ho antsika maharaka teny frantsay aloha zany dia amin'izay azotsika tsara satria na mamintina zany mbola ampahany be dia be ny tsy voalazako tahaka ny Nostradamus teo be dia be ny zavatra tsy voalazako zao planète Mars teo eny maro zavatra tsy voateny fa famitinana dika zany alefako enonareo indray le izy manontolo indray ny ampahany azy fa tsy izy manontolo fa mahatonga saina be zavatra resan'io rangahy io na dia atao hoe mirandram-bolo sy manalava volo azy izy raha mijery azy ianao dia hoe ho antsika kristianina moa satria zay teo voalaza ny soratra masina aoka ny volonao ho tsara kopa ohatran'ny anazy ao fa sady tsy mirakaraka volo zany atao hoe mpisorona zany tsy manao sola aloha koa miala tsiny amin'izay mety sola fa zany aloha voalazany amin'ny Ezekela tonga avy hatramin'ny 70 ao zany atao hoe mpisorona satria tsika mianakavy mpisorona natao fanjakana sy mpisorona tika zany tena tsara kope eo koa ny resanantsika tsy hoe rehefa kristianina koa dia mirakaraka volo dia tsy miraharaha tena zany ao amin'ilay 12 leçons de vie dia misy an'izany hoe rehefa tsy raharahinao ny tenanao
dia tsy raranao koa izy afaka kelikely eo. Rehefa tsy manambombo teny ianao dia tsy amboarina koa nao e. Vitaina ianao zany aorianao fa ny tenanao ihany ny animba anao. Dika zany karakarao izy e. Karakarao izy. Aza ampijaliana izy. Aza atao miaro torolavo zany izy e. Maiza mandamina dia mba matory tsara izy milamina. Mba amboarina bobogosy izy fa jerevana zany lemana rano fotsiny dia efa torana fingotra zany tsy mety zany ranambavy. Marina fa eo ny fahasahiranana samihafa araka nambarantsika omaly satria ny vehivavy tena hoe tena homme femme faire. Sady mipasoka ho any mihinan-kanina ny mamahana zaza. Ary mbola manangatra kely manasanasa mosoara sy manasanasa sarin-doha satria tsy voasasa maly le sarin-doha dia somary sasasany eo. Indraindray kosa mbola vehivavy ihany satria rangahy tena manomana an'itsy manomana an'ry satria efa andeha hivoaka sady mihinam-bary mampihinana an'le ankizy no manambomba ohatra volo eo ny lasa iny koa mbola manjainjaitra le kapa kely satria tapaka le kapany ankizy sady cordonnière koa izy. Izy daholo manao an'izany rehetrarehetra zany satria ny ankizy koa ny rangahy satia ampisakafo dia mbola midongo indray neny ihany mampisakafo ao dia tsy maintsy neny zany. Mba ampiakanjo iny zandrinareo neny ihany mampiakanjo ao dia tsy maintsy mbola ianao koa mampiakanjo an'io satria tsy manaiky izy fa ineny daholo. Neny daholo satria zava-dehibe neny. Vokatra zany tsy isy fotoana intsony ianao vao ohatran'ny tambola tsy nanambady hoe adiny iray miloko mena. Hafa ny maraina ny akanjo hafa ny hariva. Tsy isy fotoana zany intsony fa dia misaotra zagnahary azy mbola voafatotra mifingotra ny volo. Fa misy efa jerevana ny sanga efa lava be ohatran'ny anjavidy ireny efa tsy vita tsy voapetaka intsony le izy satria efa tsy isy fotoana e. Efa tsy tsaroana intsony hoe efa tamin'ny taona firy moa zany niditra coiffeur farany. Salon de coiffure farany. Fa alamina e. Zay moa ny anarantsika eto hoe verina amin'izany indray mba tena belle gosse e. Tsy hoe le be loko mena kipetaka be reny ndray fa reny eto hoe en joli vert zay ny tomobile. Zavatra tsy ilaina fa mamorona aza ko asiana kavina eto koa kavina eto koa kavina. En joli vert daholo reny. Ohatrany amin'ny tomobile am'izao ka jiro eto ka jiro ty ka kipetaka aty en joli vert aby reny. Fa ho an'ny zanak'Andriamanitra embellisseur ny ilainy. Mba asiana zavoka ny tarehy na lehilahy koa. Ny zavatra hitako mba tsara ho am'izao amin'ny lehilahy le ty le mirakaraka volo ty dia mba mikarakara volo ny lehilahy. Satria tsy maintsy mba asinana tsy haiko na siramamy ngamba ny sasasahina tsy haiko manisy gel koa ny lehilahy dia efa mba mijerijery fitaratra dia mba eo. Fa tsy ohatran'ny taloha izay coupe atao ao miditra asorony volo atao ao izay anaovanao azy hoe mety. Mila miala fotsiny ifa manelingelina fa tsy jerena ina mahabogosy e. Ina mahabogosy fa ny sasany koa aloha dia mba mikarakara volo fa tsy hitako intsony ny endriny ho anay lehilahy. Misy zany aty ato indray amelana dia lokoana ireny ato amin'ny atokato ohatran'ireny hoe vinandro tamin'ny vovoka ireny. Tsy mijery ny mahatsara fa dia mila hoe miavaka fotsiny e. Eny efa mba mikarakara volo aloha atao ahoana aloha fa zay le fiainana. Zay le fiainana. Ka araka ny hitantsika teo zany ndeha ho arahantsika ary ty Amédée ity. Sera une année de profond bouleversement. Des bouleversements qui impacteront la vie de tout le monde. Certains, une minorité, vont faire de ces bouleversements une opportunité, une véritable opportunité. Ils vont décider en fait d'entreprendre des changements personnels conséquents. D'autres, ils seront les plus nombreux, seront réfractaires au changement. De ce fait, ils les subiront. Ainsi, ce que je perçois, c'est que nombreuses seront les personnes qui ne saisiront pas l'opportunité d'adopter de nouvelles attitudes essentielles
pour s'élever en conscience. Ya somary azavaina sy tapahako indraindray ihany satria zay ngamba ny anampy antsika bebe koa fahazahoana le tiany ambara satria somary lavalava le ampahany hoarantsika io. Nyresahany zany 2023 dia isy grand bouleversement ny filazany azy, zany hoe isy tsy mbadibadian-javatra be zany 2023 dia isy andro maizina araka nambara teo, fa isy ndray ampahan'olona vitsy hahita tombony amin'izany fikorotanana izany. D'autres aspects importants, c'est la polarisation de la société. Elle sera encore plus forte que maintenant. Et celle-ci se fera ressentir en fait un peu partout dans le monde. Globalement, 2023 annonce avec force et clarté que le grand changement, c'est maintenant. On y est. Araka ny resahany teo ary zany resahany zany tena ngeza be ary no raisitsika vahaolana nambarana zany mitovy daholo ny fanambarana fa 2023 dia izy tsy mbadibadian-javatra tsy amin'izy fiatsarana fa iaratsy reny voatanisa tamintsika teo reny olana fahafatesana krizy fahantrana sinsisinsisa kanefa misy ampahan'olona vitsivitsy ho tafavoaka misy maizina fa misy mazava kely vitsy ozy le olona vitsy re de olona zay nanaiky hiova zany hoe nanova toetra nanova fomba mba hafahany mamiatrika le toe-javatra zay tsy maintsy hitranga. 2023 ozy dia fotoana na fiovana. Ina le fiovana dia araka nambara teo toetra sy attitude araka ny resany teo. Dia somary efa andelolo kely amin'le izy hoe satunany fotsiny na fiovana. Raha amin'izao krizy efa iainantsika izao miakatra daholo ny vidin-javatra. Dia mba manantena koa tsika hoe mba tokony hiakatra koa zany vola miditra na ny karama. Fa ny toe-javatra misy nefa mifanohitra amin'izay aza. Misaotra an'Andriamanitra raha tsy nihetsika. Fa ny mpiasa tena amin'izao dia midina. Ny vidin-javatra miakatra fa ny vola miditra aminao midy satria ny asa tsy mandeha, mpividy tsy mividy, mpanao commande tsy manao commande. Ahoana ny atafavoaka ao anatiny zany. Dia zay mahatonga an'ilay hoe manova comportement. Misy zavatra ovana ny toetra ny attitude. Ohatra vidim-bary io ny amin'ny Fenerive aloha ny fantatro miakatra arivo izy. Ary ny Antananarivo efa nahita 200 ny vary tranay ny vary korokoro. 200 ny kilao. Ny kapoaka zafady ny kapoaka. Ny dikan'izany na izy tsika tsy hoe rehefa apokalipsy aho na rehefa kristianina aho ka makany an-tsena noho ny fitahian'Andriamanitra dia midy ny vidim-bary io. Indrindra moa fa apokalipsy ka manao sarin-doha aho dia miteny fotsiny mpivarotra hoe apokalipsy aho mividy vary. Dika zany ampidino 900 ny kapoaka. Na hoe vidy akondro satria ny kilona akondro zao raha Antananarivo efa tafakatra 200, 500, 300. Ka te hihinana akondro ny zanak'Andriamanitra satria zay mpanjaka mena fahefana amin'ny zavatra rehetra. Kilona akondro raha ohatra 3,000 amin'ny apokalipsy io midina 500. Rehefa 3,000 dia 3,000. Raha 1,000 ny kapoaka dia 1,000 ny kapoaka. Fa itsika ny manova comportement. Zany hoe raha zatra ny hinam-bary in-3 isan'andro ianao ary vary maina foana maraina, vary maina atoandro, vary maina hariva, mila ovana. Mba indroa ny mihinana maraina zany mba ovana zavatra hafa.
raha zatra nihinan-kena ianao a faravakeliny inefatra tsy maintsy misy hena, akoho a miova henomby, de avy eo a tsy fantatra de mba hena io mba ndray mandeha isan-kerinandro no mihinana. Raha izay ny vitantsika de ny volantsika izay ihany vola miditra. Fa gaga ianao anaty krizy misy ambom-bola indray. Ary zay rehefa agagana. Fa nizy de zao ny ao amin'ny Petera miditra amin'ny fiovana sady. Petera 2:4. Izay no nanomanin'Andriamanitra antsika, ary zay mahatonga amin'ny teny hoe nandritra n'izay fotoana lava zay Andriamanitra efa nampiomana antsika ny amin'izao zavatra hitranga izao. Perikopa de nampiomana. Petera 2:4. Zao no voalaza ny anaran'i Jesosy. Petera 2:4. Ny 1 ny anaran'i Jesosy. Koa satria niatra tamin'ny nofo Kristy dia lao mba ho fiadiana koa izany saina izany. Niatra tamin'ny nofo Kristy dia lao mba ho fiadiana koa izany saina izany. Le fisainana manaiky. Fiovana toe-tsaina mihitsy zany no entina miatrika an'izao no mampandresantsika rehefa nomanina ao amin'izany tsika. Ny izy moa tena tsy vehivavy mety mahazaka ihany. Raha ohatra ka ahena indroa ihany mihinam-bary. Nandray mandeha aza mihinam-bary fa maraina mba mivadika ny kotrana, ny hariva efa tsy vary mena fa vary soa. Fa itsika lehilahy matetika tsy mahazaka an'io. Satria ny saina mihitsy tsy manaiky. Fa ovana ny saina hay manaiky an'izany. Androany ravim-bomanga, rapitso agnanambo, ambadika maraigna agnantao, ambadika maraigna. Fa izany rehefa ny sainao no manaiky tsy problème zany, fa botrabotra foana ianao. Jerevy ny sain'iry Daniel. Nomena ny matsiro inge satria ny fahanana tamin'ny hanin'ny mpanjaka. Fa ny sainy mihitsy tsy nanaiky hoe tsy andoto ny tenako amin'io. Fa gaga ny vokatra aza le mpihinana ny hanin'ny mpanjaka indray ny reraka. Nihinana hanim-pireraka. Fa zareo nihina tsy hinana tsy hanin-kotrana sady dongadonga ny botra ny lasa folo avo eny ny fahiratan-tsaindry zareo. Voalaza ny soratra masina zany. Ary zany miracle zany nataon'Andriamanitra amin'izao nanomanana antsika mifady hanina. Mifady hanina. Mifandefitra. Mandeha ny tontolo andro rehetra foana. Miankohoky indray tsika, miara-mitsangana indray tsika. Ianao efa sady mifady hanina mbola mpanentana eto, ino zao tsy mihetsika zao. Iza ny tsemboka. Olona mifady hanina mbola terendry zalahy ho tsemboka. Formation na commando nge zany rehavany. Fa zany ny ainantsika ato. Sady mifady hanina indray ianao terena ho tsemboka, mbola miampy folo indray ny fanatitra efa sivy. Satria mbola misy fanatitra fivadin-kanina. Le mba hanorenanao sodianao ny yaourt rehefa aveo arotsay ato indray io hoany sahirana. Nga moramora zany formation zany. Fa zany ny formena antsika. Misy mpiara-miasa aminay zay gardien ngeza sady ranjanana. Zay ma gardien azy. Niaraka zay nanao charbon. Nandoatra fatana charbon. De satria le izy any an-tsany de mba nitondra ihany satria mba moramora satria zavatra vetivety. Mofo dipaina sy akondro ny nentina nohanina de rano. De zay nohaninay. Fa rehefa tonga tany ariva, ny atoandro amin'ny maraina zany samby nihinana voky, ny ariva mihinana voky, fa ingareny tonga tany an-trano, ka ingareny nalemilemy. Nefa mihinana misotro rano, mihinana mofo dipaina sy akondro. Fa tonga de reraka. Efa tsy nahazaka angady tsy nody. Nefa mbola amfiry zay mody amin'ny efatra. Zany hoe mihinan-kanina maraina, mena mofo dipaina sy akondro nefa mbola reraka. Fa zahay tamin'izany zay ohatr'izao hoe zao filifily de fer zao. Fa na tsy nisy mofo dipaina aza tsy olana satria efa zatoko tsy mihinana sady tsy misotro mandritra ny 24 heures mandritra ny 72 heures. Zany itsika io. Zany itsika io. Ka araky ny tenin'Andriamanitra raha teo koa fa miditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Misy faminaniana mena Jérémie 2 tamin'ny novembre 19 novembre 2022. Mamerina ilay Jérémie 5:12. Jérémie 1. De nilaza izy hoe fahitana voalohany dia nahita izy loza. Zany hoe vilany mangotraka amin'ny tonginany amin'ny atsimo ny vavany.
nazavain'i Jehovah fa lozy io ary any ambavahadiny Jodas Jerusalema dikan'izany tsy afaka ny apokalypsy amin'ny loza hitranga io na inona tenentsika na inona tenentsika tonga ty amintsika ihany koa lozy io fa nahita indray izy fahitana faharoa dia ny hoe hazo mahatsiaro dia hoy Jehovah mahatsiaro ny teny koa inona le teniny tany amin'ny 11 septembre izy efa niteny anao mandavarana mirova amin'ity fireneny ity iady aminao rehefa tsy aleo anao zaho ombanao anafakanao amin'ny tanan'ny pampahory sy ny tanany ratsy fanahy tany izy niteny zany fa nampatsiahiviny io tamin'ny 19 novembre 2022 ary ny ao ambaniny ao Jeremia toko voalohany andiny fa 5 sy ny manaraka ry ambany ary dia io mihitsy niteneniny loza intranga fa ianao kosa miomana ary misikina fa iady aminao rehefa tsy aleo anao izy anao manda sy andro varahana izy na ny olona na ny mpanjaka na ny fahavaliny tsisy aleo anao dikan'izany misy ny loza fa misy ianao kosa dia zay ny resany ty rangaty ndegny rahantsika ny resany ny daolo be ozy ary be dia ho kao fa misy vitsivitsy kosa lasa opportunité ho azy zany hoe lasa nanokatra varavarana ho azy araka nambara teo hatramin'izay ianao tsy navita trano fa anatin'izao crise anao building ndegny rahantsika zavatra resany Le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas. C'est maintenant à chacun de le décider. 2023 est l'année la plus propice pour faire ce choix et bénéficier d'une aide énergétique et spirituelle exceptionnelle. C'est ainsi que je vois cette nouvelle année. Mais dans ce chaos mondial, car c'est bien ce qui va se produire et ce que nous verrons les uns et les autres, apparaîtront des îlots de lumière. Ces îlots seront des lieux virtuels ou réels, où des enseignants spirituels sincères, qualifiés. Anisany misy tsara tsindrinany koa zavatra resany teo misy vitsivitsy azo tombony amin'ny toe zavatra mitranga sy misy ohatra ny hitantsika amin'ny lala makano feny rivesty misy tena hoe manimba fotsiny zao ny lalana tetezana eo antaratasy eo matetika ataondrareo an'izany misy anankiray io dia tsika miteny zao dia efa nongotandra ny ilany iny ary raha olona tsy mahay karaha malama ny lalana mety lasa ny tomobily fa ny zavatra nitranga teo dia tapaka mihitsy misy namaha ny blon an'le tetezam-by reny dia tapaka ny lalana dia fahoriana ny olona satria tsy maintsy manao transbordement mijaly fa misy mahita tombony vetivety tonga dia misy hôtely mitsangana ary ny mpitaona entana amin'ny dodome dia tena vola be satria mampita entana zao kilao mandeha pary anina dia vola miditra dia ohatrohatr'izany kisarisary zany koa ny zavatra hitranga ny fahoriana mitranga amin'ny olona fa isy olo vitsy ahita tombony amin'io ary le izy misy fiovana misy fampianarana zay koa mahatonga saina hoe maheno zavatra resany io manina hatramin'izay tsy nampianatra ohatro zao efa ela tany amin'ny 1994 97 98 ny nampianatra ohatro zao nampianatra apokalypsy zao mahatsiaro an'izany namana ray aman-dren'olona Rodin nafatsiaro maly eo Antananarivo koa misy namana manontany dia hoe aiza reny document nampiasainao tamin'ireny fa raha be document koa amin'izany photocopie na sary boky inona hoentina rehefa mampanao séminaire zao moa efa mivoatra dia avoaka amin'ny écran ohatry zao fotsiny dia efa tsy dia mila document be deabe efa ao daholo ny zavatra rehetrarehetra fa tamin'izany fanambarany teo hoe isy mpampianatra dikan'izany tsika zao fa misy manao koa any asa ny fanahy masin'Andriamanitra zany io jereva apôstôly Paul teo miperikopa atsika omaly hatramin'izay mamaky perikopa tsy mahita an'izany fanambarana miverimberina zany révélation
na halasarona. Fa apôstôly Paul mihitsy nilaza mbola idirantsika rehefa avy eo nge indroa izy namerina an'io anatin'ny Efesianina. Fa zao zavatra resako aminao zay izy dia fanambarana avy amin'ny fanahy masina. Révélation zany hoe halasarona. Zavatra nafenina hatramin'izay tsy fantatra tany aloha izy no ambara zao. Dia io le rangahy io miteny isy mpampianatra ozy hampianatra. Dia mihety mikaroka mpikaroka rehetrarehetra mba hanamoramora ny fiainana. Dia iso ho tafavoaka ao anatin'ny zany. Comme des refuges, des oasis d'amour mais aussi d'enseignement pour celles et ceux qui cherchent sincèrement personnel pour la découvrir en eux. Araka nambarany teo koa le fiovana, le changement mety ho personnel zany hoe tsirairay avy no miova. Fa mety iomonana zany hoe collectif le fiovana. Dia io mo resantsika rehefa avy eo hoe ny fiovana miainga amin'ny tsirairay aby io. Miankina amintsika mihitsy le fiovana. Dia hitondra fiovana anivon'ny tokantrano. Fiovana anivon'ny ankohonana. Dia hitondra fiovana anivon'ny fiangonana. Ary hitondra fiovana eo anivon'ny firenena. Fa miainga amin'ny isam-batan'olona. Tsika manatrika eto zao zany. Dia mino fa rehefa tapitra ty fotoana ity dia faravaratsany misy fanapahan-kevitra hoe tena iova raha izany. Amen. Be dia be ny zavatra azo resana angamba fa hajantsika eo ny ambaran'ity Monsieur Amédée ity. Raha fitinany amin'ny hoe anahoana ny 2023 sy ny manaraka tamin'ny resantsika azy dia zao hoe 2023 dia sady misy mazava ny misy maizina. Andro fahoriana ho an'ny BDB fa misy lalam-pahasoavana kosa ary fitahiana ho an'ny vitsivitsy zay manaiky iova. Zay manaiky iova. Hanova toetraina, hanova fomba, manaiky fampianarana. Ary izy mpampianatra hanazava sy hanoro inona tokony atao dia manaraka an'izany. Fa zay tsy manaiky iova kosa dia hiarana eo izy ary BDB ny hiaran'izany. Io le ambaran'ny mpaminany Jeremia efa tonga amin'ny fiangonantsika ary marina. Zay koa namafisany hoe marina ty lalany ty ary tiantsika Andriamanitra. Fa fanambarana io tamin'ny Novembre. Dia rehefa nilaza ray aman-dren'ny pasteur tamin'ny 31 décembre 2022 hoe année 7 2023 777 fitahina mioampampana fa fahoriana mioampampana ihany koa ny dikany. Zay ny nanazavany azy. Dia amin'ny le 7 aozy ilaza zava-miafina. Zava-miafina dia zao. Tamin'ny 7 janvier ny périkopa dia ny périkopa tamin'ny 19 novembre 2022 zany hoe Jeremia toko voalohany ihany satria ny teny fanevantsika tamin'io. Dia io hitantsika io Jeremia toko voalohany 10. Le zavatra tiana ambara dia zao, le zavatra niresahan'Andriamanitra tany amin'ny 11 septembre naveriny teny amin'ny Coliseum zany hoe Coliseum nataontsika tamin'ny 11 septembre. Fa Coliseum nataontsika tamin'ny 7 janvier périkopa dia ray ihany. Jérémie 15 dia tsy misy hafa amin'ny Jérémie toko voalohany ihany. Zany hoe mbola manamafy Andriamanitra fa ny zavatra niteneniny nampiteneniny mpaminany hoe ampy anareo 5 taona tsy miova. Anao mandavarana mirova amin'ny firenena ao hiady aminao rehefa tsy aleo anao. Zao nafaka anao amin'ny tanan-dratsy fanasiny mpampahory. Fepetra dia zao hoe raha iveriny ianao dia ho raisiko ndray. Anavaka ny zava-tsoso ny zava-ponina dia ho solombavako. Tsy miova io. Ary zay lay zava-miafina. Dia zay rehetra manaraka an'izany mitazona an'izany ho tafavoaka izy. Niza iverina amin'ny Jehova. Niza anavaka ny zava-tsoso ny zava-pona zany hoe andeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Na izy izy dia ho tafavoaka izy. Eny fa na dia tsy apokalipsia azy izy. Fa ho maro kosa rebesena sy beloa efa tory ny lalana fa tsy anaraka fa tsy vitsy no rendrika. Noho izany havako dia manao antso avo
nampianarina antsika zany ny te-panazy tokony atao sy ny tsy tokony atao araka an'Andriamanitra izany a dia nisy fotoana aza perikôpantsika dia ny ao amin'ny Jeremia toko fahaenina petraha ozy amin'ny lalana sampanandalana dia jerevo le lala masakatry ny ela dia izay mizotra makany amin'ny tsara dia hoana ozy ino no izory fa le ambany are dia misy nefa ho ianareo a tsy izotry rahay dia naniraka ny Isaia ndray izy hoe firena mafiatoko reto aza matahotra azy fa ataoko vy ny andrinao mifanandrina amin'ny andriny mbola miala nenina Andriamanitra mbola miala nenina araka ny ambaran'Andray aman-dren'ny pasteur hoe raha ny 2013 sy ny 2018 nge dia tokony efa ho tanteraka fa mahari-po amintsika Andriamanitra itsika ny tsy mahatanteraka any misy fanazavana nentiko zay moa hoe rehefa tsy tanteraka tsika zao io rehefa tanteraka zao io a miomana afaka 7 taona indray perikôpantsika milaza an'izany fa za tsy hanazava azy eto 7 taona indray vao mieritreritra an'izany tsika fa ho babony Siriana zanak'Israely 7 taona noho ny fahotana noho izany ry havana ndeha iova anaraka an'Andriamanitra ry anavaka ny zava-pona sy ny zava-tsoa le zava-pona tiana tenenina inona ngeny mahatonga ny fiainantsika sarotra le filany nofo inona mahatonga antsika marary nofo hanina ny tena be dehibe amin'io a dia le filany tsy foy mitsy tsy jery baolina novelasina novegasina tsy fantatra nefa efa reraka avy miasa ry dia mbola miziriziry ihany eo efa reraka amin'ny vatana vokatra zany rehetra zany tsy ampy torimaso reraka masiaka hatramin'ny ankizy mba ilana zavatra aby dia siaka belaka agny reraka amin'ny zavatra ohatry zany dia ny saina mihitsy ny reraka dia tonga amin'ile ndresahako anareo hoe absent foana amin'ny zavatra atao adinodino gazy efa nidina dia tsy sarona efa nidiko zay sady tsy nidiko nefa anao efa ry amin'ny 100 metre ivelany trano tsy maintsy miverina indray aloha sokavana indray ny trano dia jerena tsara hoe nidiko ve le gazy sa tsy nidiko ay nidiko ihany le gazy na tsika mandretra fatapery zao efa mivonona amin'ny fatapery ny tondrahana rano dia efa ry amin'ny fotoam-pivavahana ty vomatsara ny vonoko moa le fatapery teo sady tsy mivonoko ary raha tsy maty dia may eo ny trano maty eo le sakan'le tsaramaso eritreritra finoana ihany anjely mamono azy nefa ny ahoana koa moa zany aloha moa tsy aloha miverina indray aloha koa efa jerena efa nivonoko le fatapera ary efa nitondrako le fatapera zay vao mandeha am'zay adino matetika moa dia olona fanena tamin'ny tary bazary kely le anabavy iny tareny le anabavy hitany eo fanenarany anabavy tsy miverina izovy moa agnaran'izy kapokapohana hatramin'ny loha ny antony nefa dia zavatra le fijerena série novelas novegas nefa vizana mila jerena zany mila manova zany mahatonga antsika metrahana tanana masoko ray aman-dreny manjavona petrahana tanana mbola miverina manjavona misy zavatra tokony hovanao fombanao mahatonga aniva tokony hijanona amin'ny masona metrahana tanana eto nge sitrany fa ianao tsy manova fomba miverina indray le izy verina indray izy dikan'izany mila mandiny tena tsara tsika hoe inona ary ny fiovana tokony atao korotana ny evy nytokantrano moa dia tena efa samby tonga saina mihitsy nareo mivady na izahay mivady fa hoana ary mbola mampiady samy komity zaho Samaritanina izy Dorcas manaraka formation fa manina mbola mirefitra foana ny ato tokantrano mitrango zany ny ainanay koa moa zany mbola vao nanomboka mbola tsy vita mariage azy zahay mivady nefa natonga ny vady dia tena efa tonga dia hoe izy komity secrétaire ny national izy tamin'izany za tamin'izany sady SSG zay nitale ny radio efa tamin'izany nitale samby nanaraka séminaire ny fanambadiana vonjeo amin'ny fianakaviana zokedy zay tsy ndray mandeha fa indroa telo
efa mampianampianatra zany fanambadiana zany aza tamin'izany. Dikan'izany zany rehefa nifanaiky fa anorina tokantrano, dikan'izany tokantrano impeccable, 2 impeccable, 3 impeccable. Fa tsisy impeccable zany rehefa atao. Tsisy. Mbola tsy vita mariage oa zay, avy namonjy mariage n'olona efa manao aloserina mody. Zay moa nefa taranazy hoe tsy milaminy reo e. Tsy milaminy. Raha ny tokony ho izy milahatra mpivady rehefa mandeha. Fa rehefa iny anao aloserina. De rehefa miandry bus eo de samy tsisy miresaka fa raikitra ny retraite pastorale. Tsy milamina. Fa tsy fidiny azy io. Tsy fidiny azy io. Zay koa zany ny amaranantsika azy ery faraparany ery a. Mba ho jerentsika inona ny fiovana tokony atao, fa misy zavatra tokony ianarana, misy tokony hiovana. Fiovana manahoana ary? Fiovana manahoana ary? De misy zavatra mialoha nidirantsika amin'ilay fiovana, le texte andray raha Laorela. Efa mivoaka ka. Somary le bebe azy kely. Fiovana manao akory? Mialoha ny tongavantsika amin'izay. Mila miova. Tonga eto tsika. Voaresantsika telo avoziko ny zavatra rehetra. Mila miova. Mahatonga Andriamanitra ny teny an'izay. Iverenana kely ny resako teo fa tsy tonga tamin'ny farany le hoe zao io. Rehefa ny perikôpa no miteny amintsika dia sady marina amin'ny ho avy io no marina ankehitriny io. Rehefa ny perikôpa zay aloha ny ary zay ny resako azy. Raha miteny izy hoe avoziko ny zavatra rehetra dikan'izay hanavao izy zao. Raha miteny izy nitaberina kely Andriamanitra dia amin'ny olona dia zao mihitsy Andriamanitra nitoetra ao amin'ny olona. Io moa izy namariny perikôpa omaly io. Zay le zava-miafina ambarin'ny apôstôly Paoly. Kristy ao anatinareo amin'ny finoana. Ary mbola vaovao tamiko raha tsy hita. Ohatrany eo ihany ny teny Andriamanitra fa tsy hitako dia le ambarany ary amin'ny Efesianina 4 dia ny 9:20. Ngeza be io amin'ny fahatsapana ao anatiko ao. Efesianina 4 9:20 dia le hoe ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angataintsika na heverintsika aza. Andriamanitra mahay manao mihoatra lavitra noho ny heverintsika sy angataintsika, zany hoe raha mangataka tapany ianao dia omeny herany. Ary tahaka ny Solomona zay tsy nangatahanao aza dia omeny ianao, fa endrena ny nangatahana, arena sy voninahitra ny nataony fanampiny. Ho azonao zany, fa ireto koa omeko anao na tsy nangatahanao aza. Mahay manao an'izany le Andriamanitra, ty Andriamanitra Solomona, Andriamanitra topontsika. Avaiza ny aingany zany? Tsy tadiavina ny an-danitra, fa noho ny hery ao anatinao izy. Zany ny secret ato, zany révélation ato na ny alasarina. Ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angataintsika na heverintsika aza, araka ny hery zay miasa aiza ozy ato anatintsika. Tsy miankina amin'ny zavatra ny ivelany zany Andriamanitra miasa manao mihoatra zany, fa ny hery ao anatintsika. Inona ny hery ao anatiko? Raha heriny raha babany ao dia mahay manao mihoatra noho izay irina sy angatahanao izy. Fa raha le Jesosy Kristy amin'ny finoanany ao sy le ao amin'ny 9:20 manao hoe 9:20, ary hahalala ny fitiavan'ny Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana, mba hamenoana anareo
ho amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra. Fenona ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra. Tsy fantatra raha tsika ho ny dikan'izany. Fa le Andriamanitra sy ny momba azy mihitsy no ao anatinao sy ao anatintsika. Ary zay hery zay no atonga n'Andriamanitra hiasa mihoatra noho izay angatanao aza omeny anao. Hery avy ao amintsika ihany, dikan'izany miankina amiko sy miankina aminao ny fitahian'Andriamanitra. Dia misy milaza raha ty moa zay mahatonga nyty le hoe 12 leçons de vie ty, ny 5, ny 6, ny 7, ny 11. Fa arahantsika moramora aloha zay rehetra dia ajanoko izy rehefa tonga amin'ireo resan'ireo. Alefatsika fotsiny aloha fa rehefa tonga amin'ny 5, 6, 7 izy ajanontsika kely. Aloha ndeka. Il indescendant teo. Si vous ne prenez pas soin de votre corps tôt, il ne prendra pas soin de vous plus tard. Rehefa tsy rarahinao izy zao aoriana kely eo tsy rarahiny koa anao. Fahadimy. Le bonheur n'est pas une chance mais un choix. Miankina amin'ny toerana misy anao ankehitriny izy ny hamaritra ny ho avinao. Raha te hiadana sy lamina dia tsy hoe mba tsara vintana koa, misy aloha tsara vintana. Satria vao teraka izy dia efa sotro volamena ny ao am-bavany. Ia, zanaky ny manany reny, zanaky ny miliardera dia mbola vao teraka tonga dia efa zany e. Ny hôpitaly idira nefa tsy trano nomboatra ny Jesosy. Fa misy vao teraka tonga dia efa sotro be azo. Misy aloha zany e. Fa tsy hoe satria teraka ny anay sotro be azo dia tsy ho tafita. Tsisy n'izany fiadanana zany. Miankina sy safidy io. Ny fomba ny tezanao, ny sainao sy ny vatanao sy ny momba anao sy ny fahaizanao mandray ny toe-javatra manodidina anao no mahatonga ny atao hoe fiadanana bonheur e. Bonheur. Dia matsiaro tsaroko foana koa moa lesy izy. Nambaran'ny pasteur Philibert any Ndilamena izy amin'izao, tany Osobinala izy taloha. Mandalo eny amin'ny La Réunion kely. Any amin'ny La Réunion kely anarana maneso satria any trano sachet any. Loto any. Korotana any, fako any. Dia misy mpivady eny miady izy zany efa mba rera-tsaina mandalo satria sahirana. Dia maheno mpivady miady. Leo le raha matoa satria tena fantrana e. Leo ah! Za andeha! Eo anao! Tsy velona zao ty isan'andro. Izao foana ve? Dia malahelo le ranga verena malala. Verena e. Fa inona ary maha-orentsika e? Amin'ny trano sase zara raha mihinana fako ato, loto ato, fiainana ompa sy teny ratsy zany manodidina eo. Halatra endaka zany fiainana. Fa izy tsy mahita hoe inona ny problème. Tsy hitako ny maha-orentsika. Inona ny maha-orentsika fa verena chéria. Verena. Tonga sainy ny pasteur mitritra hoe le olona aza ve zao ve ny trano misy azy, zao ny fiainany.
fa izy tsy mahita inona ny mahaory azy. Mainka fa izaho manana ny tompo, mba misy trano sitrihana ihany, mba miaina amin'ny faramonina milamina ihany. De ahoana ny marary endo tena ohatrany hoe tsy hitako tiva de mila hamoy fo e. Enatr'olona tsy hamonona tena. Mampieritreritra antsika zany rehetrarehetra zany. Ny bonheur na ny fahasoavana na ny fitahina zay fomba andikantsika azy, tsy hoe tsara vitana, fa miankina amin'ny safiditsika io. Ary zay safidinao androany ny hamaritra ny hoavinao, na au bonheur na au malheur. Les sacrifices que vous faites aujourd'hui porteront leurs fruits demain. De tamin'io moa nisy sarisary nalefa zay le olona milanja azy fijaliana. Ny zavatra iaretanao androany a, io no vokatra ho tazanao raha pitso. Na ahoana ny resaka ny fahasoavana sy ny fitahina raisin'ny olona reo, nisy sacrifice, nisy fiafina foana ao an-damosiny io. Zay mitsy moa ny ambarany ato amin'ny fahafito raha tsy diso. Faraiky ambin'ny folo zany milaza an'izay. Demain vous serez heureux d'avoir commencé aujourd'hui. Le hoe miankina amin'ny androany e. Misy zavatra fantatritsika androany. De anio anao mandray fanapahan-kevitra. Ho avy manahoana ny tianao. Te hahazo an'le bonheur avy anao de safidy. Misy ingentsika fantatritsika hoe ianao no manakirotana ny ao tokantrano satria anao tsy mety mandefitra mihitsy. Ary indraindray anao tena hoe loko rodaniko mihitsy io e. Toko mahita ny anarako. Amaninona raha janonany zany e. Mandefitra e. De hoy zany hoe tsy anao manko niarany ka. Misy valiny foana ary misy rariny. Ny olona diso tsy maintsy mandefitra. Fa matoa ianao miziriziry manana ny marina. Ary le manana ny marina tompony hoe tiako lamina ny tanàna de milamina. Tiako korotana ny tanàna de mikorotana. Ka raha ianao ny tompony rariny avela ho any. Fa ny rariny tompona ozy ny teny maninona ozy? Lasa eloko. Hanoty ianao ny hafarany. De inona ny dikany zany? Fiainana mikorotana. Rehefa tsy milamina ny tokantrano, tsisy lamina ny any amin'ny asa. Tsy milamina ny fiangonana, ary tsy milamina ny firenena. Mahatonga ny fiangonana misaviritaka de satria tsy milamina ny tokantrano maro. Dika zany alamina. Tsy mampilamina ny tokantrano de misy olona anankiray na vehivavy ray na lehilahy ray tsy mandamina azy. Ary tsy mety alamina. Fa misy zavatra ovany. De tsarontsika satria misy mahatsiaro azy eto. Komity ampivady. Tena komity ary ao ny tena problème ny tokantrano ao. Ary sarotra lamina io. Fa tamin'ny mbola tsy nivavaka, mbola tsy apokalipsia, ray aman-dreny avy eny Anjanadori eny, joro vavolombelony ity. Anabavy. Tamin'izay mbola tsy apokalipsia ozy, ohatrany lamindamina ihany tokantranonay. Ary raha misy problème aza mora lamina. Satria rangahy tamin'izany sady mifoka sigara misotro labiera, misotro toaka izany. Ka raha misy zavatra tiako ho azo aza de tonga de efa haiko ny fanaovana azy. Alohan'ny iresana de taoko vonona sigara sy ny labiera. De tonga de ampipiko seria. Mba tiako le zavatra ohatr'izao fa milamina daholo. Iny zany e. Sady efa mahazo rangahy mandeha sigara. Fa ohatriny vidy zany. Io ianao mandandany volona io masotra aminao. Vidio e, tsy manino. Satria efa azony le sigara sy le. Fa izao izy apokalipsy tsy misotro labiera sady tsy misotro foka sigara, tsy hita intsony le fomba anaovana an'iny. Le seria sy santavela. Ary tsy hita fomba naminana e. Rehefa misy zavatra tsy mety ataonao de izy tsy na satria le rangahy efa mivavaka.
taloha izy rehefa mamy toka ahoana moa ianao tsy andefitra satria ianao rehefa mamy toka mandoto trano. Amin'ny firy alina ianao vao mody manan-kirotana ny ramatoa matory. Rehefa tafoditra ianao rehefa mihidy eo an-trano satria te hivoaka manahirana atory eo an-trano fanina efa tratrana izany tamin'izay nanao esenina. Tsy mpisotro toka fa mba nisotro satria manao cotisation vola be ny aloha. Volako veranga efa mirotsaka amin'ity fa aloha samby hohaniny reto e. Mba nihinana koa mba nisotro koa amin'iny. Nody amin'izay nankary amin'ny kapra satria tao zay mipetraka le mpanao service misy maromaro zay tao. Tsy mahazo zay no matory ambony le fandrinana miaramila le misy superposé dia ambony eo koa le jiro manomboka mihodina le fandrina. Mihodina le fandrina. Lasa aloha mivoaka ry ivelany. Ary tamin'izany nahitako hoe matoto zany teo amin'ny fasan'ny cimetière io. Satria hitako avy ery lavitra ery dia le namana esenina. Iny izy mandeha tsisy 20 mètres. Fa miandry azo tonga eo tsy mety hitako tonga eo mihitsy izy. Za koa mamomamo. Dia rehefa avy eo niresaka fa maninona ilaho hitako tery maly tonga tery tsy mety tonga teo aminao. Za ho aza tsinody ozy nga reniko. Fa inona zany hitako ty teny ry zalahy etsy ambony etsy reny. Fa ny olana rehefa mihodina dia tsy maintsy mandeha amin'izay le hoe midegobe. Ka ianao sady manan-kirotana ny ramatoa efa matory am-pandriana tady lazina hoe hamonjy tsy tonga ry amin'ny WC koa nefa eo amin'ny trano dioviny ramatoa sady vita savoka nanaovanao an'ilay izy. Ahoana moa ianao mbola hivatravatra aminy rehefa mba manao fahadisoana izy. Malefitra ianao satria fantatrao zaza mba diso kokoa. Fa rehefa apokalypsy ianao sady tsy misotro toka tsy mifoka sigara tsisy mandondoa zany. Sarotiny dia sarotiny misy tsy ohatrany hoe marina be ianao e. Tsy hita zay izy. Faharoa koa ny antony edivana koa samby marina na ramatoa na ranga. Ranga tsy hita ohatrany tsy tafiditra ny koa tsy azo ny vilomby. Detestre ramatoa za rery dolo ve ianao zany raha zany. Satria marina ny ramatoa. Izy manasa vilia, manasa lamba, manaboatra ny mbola mimpiditra villa sy ohatr'izany ve. Fa ranga koa tezitra fa inona moa ny heverinao nandeha tay za. Za nge sady tsy nisotro toka tsy nanao rami. Asa n'Andriamanitra zao nataoko satria no asa fitoriana. Zany hoe ny asa fitoriana tsy tafiditra ny koa tsy azo ny villa. Ramatoa ireny teny hoe taiza ianao za rery dolo manao ny raha rato ohatrano. Ny havarano manao ihany fa vizany. Iny eny ariko rahan'Andriamanitra koa. Eny endany indray. Hamonjy ny Jesosy koa. Raha pitso koa dia endana koa mamonjy ny Jesosy. Na ninkisy voakarakara ny lelin-jaza ohatra ninina satria maninona. Na ninkisy aza sorena dadanay hatramin'ity halako le Jesosy satria maka ny dadanay. Lasan'le Jesosy le dadanay. Adiny rahay. Tsisy tsony le fitsangatsanganana any satria rehefa avy any rizana tsisy tsony. Tsisy tsony. Zay zany mila miove. Fa tsy zany ny atao hoe fiainana. Ary tsy zany koa ny atao hoe fiainana kristianina. Fa aiza mandamina no entina miady. Anika mikorotana ny tokantrano maro. Jerentsika hoe ahoana ny fomba anaovana azy. Dikan'izany tsy miandry raha pitso raha afaka pitso zany ve tsika mitsikitsika eto dia miteny hoe tena marina zany. Fa inona fanapahan-kevitra raisina hoe iova ve ianao za tsy iove. Mila mandray fanapahan-kevitra ny roany dia manapa-kevitra mihitsy ianao hoe marina zany. Iova aho e. Mila lamina kely zany ny ato tokantrano mila jerena zany rehetrarehetra zany. Amen. Jerentsika nefa 1:12. Derrière chaque belle vie, il y a une sorte de douleur. Mahitsika hoe tena tsara fa ao an-damosiny io misy fiafiana araka nambarany teo ary misy mangidigidy eo, misy marary eo. Fa zay dikan'izany mila miaritra, misy zavatra iaretana.
ary anisan'ny marary de le miova mifahamahazatra zay le fanapahan-kevitra iova zay ho hitantsika eo ny atao hoe grafika zany kisarisary zany atao hoe fiovana izany fa misy fotoana marary io saingy araky nambara teo hoe noavinao de faritan'ny toerana misy anao ankehitriny ka raha tsy iovy anao de fantatra io na miandry anao raha-pitso raha iovy anao de hoaty fantatra koa ny raha-pitso saingy le miova marary marary araky nyresana teo hoe zatra ninambary mainy ny telo isan'andro zany de tsy hinana afa-tsy ny ray mandeha vadika vanin-kotrana sy vary soa ny hariva tsy moramora zany vadibadika any matory amin'ny alina satria tonga ny amin'ny ray maraina de efa marary ny eto nefa de tsy manino zany tsy manino zany rehefa ny saina ny manaiky tsy marary io tsy marary tsy marary zay le hoe miova amin'ny fanavaozana ny saina faharoa ambin'ny folo farany moa dia ny fanaovan-tsoa tsy miandry ny olona rehetra anao vo anao fa le kely vitanao a mety ampiova zao tontolo zao izay a ny hitantsika tamin'ny lasa nanaveritsika namafisina ny fiovana ozy tsika araky nambara tao amin'ny petera dia verenantsika le petera rehefa ny saina ny manaiky de zakanao ary tsy mafy io e tsy mafy io petera voalohany toko faefatra koa satria niaritra tamin'ny nofo Kristy dia lao mba ho fiadiana koa izany saina izany fa zay miaritra tamin'ny nofo de efa afaka amin'ny ota inona moa ny mahatonga antsika tsy mahazaka de le filan'ny nofo zay ny toyny eo mba tsy andanianareo ny andro sisa iainanareo amin'ny nofo araky ny filan'ny olona intsony tsy mandany ny andro amin'ny nofo araky ny filan'ny olona intsony mila fehezina zany le nofo fa mieritreritra le bonheur le fitahiny le fahasoavana avy raha-pitso de zakana io misy fotoana mandeha tongotra amidy hatramina bisikileta sy moto satria maninony tsy ampy le anaovana le trano be ary lasa ny dôly aloha ny zavatra rehetra aenana ny sakafo sy ny pitsony kely madinidinika sy le fandehanana any amin'ny toerana ala voly azy hajanona satria mbola manao trano fa ny sainao manaiky dikan'izany tsy mampaninina anao hatra ty ny atsembona mandeha tongotra de rehefa namana grigr amin'ny moto ianao mandeha tongotra tsy maninona zany satria maninona le saina efa manaiky hoe mandeha tongotra androany fa raha-pitso ao a galabina amin'ny trano be de zay koa ny fisainana miaritra ny azy fijaliany Kristy androany fa fanjakana ny valin'io raha-pitso de ohatr'izay tsika miaritra amin'ny nofo ahena le filan'ny nofo fa bonheur ny hafarany io le feriko ty fa tokantrano miadana ny vokatra mila mandray fanapahan-kevitra miova amen zay ny toy ny rehetrarehetra ambarany ao zao vanim-potoana zao de nambaran'le Amédée teo 2023 année propice pour les changements izao mihitsy zany tokony iova ary le fiovana fa tsy nitoizantsika ntsony moa izy te satria fotoana mandeha de mandeha ny teneniny fa io sady fizika no spirituel zany hoe misy fahefan'Andriamanitra miditra ao anatiny le izy de nasehon'Andriamanitra fa nataony tamin'ny Josoa zany afaka ataony amintsika ihany koa misy tanam-pahan-kevitra ny menan'ny Josoa iny fa atolotra tananao fahavalinao de niady Josoa sy ny Israely fa eny am-piadiny eny misy zavatra mahagaga fa miara-miasa ny zavaboary fa avandrazany nafaty be de be koa noho ny maty tsabatra dikan'izany rehefa manaiky iovy ianao fanapahan-kevitra sy dingana no ataonao fa ny ambiny Jehovah no manatanteraka azy mangidy le izy fa tsy mangidy aminao satria tsy ianao no mitondra azy tsy ianao no mitondra azy Jehovah no ibaby an'io fa ny fanapahan-kevitra safidinao androany hoe hoaiza ary aho hoany amin'le maizina za tsy havita iova de zay fandehany eto fandehany maty de maty fa ho faty ihany
sa iova ka ianao le mandavarana mirova amin'ny firenena dia anao ny anavitra ny ankohonana anam-pahefana amin'ny zavatra rehetra ianao ka nampanjakana ny miaramilana tsisy aleo anao fa iady aminao tsy aleo anao satria zaho izy omba anao Jehova no momba antsika amin'ny zavatra rehetra. Halleloja. Zany efa décret mivoaka zany dikan'izany efa tanterahany ary anatanteraka azy izy mahatonga antsika manao an'izao. Maninona ary 2022 tsy nisy an'izao na 2021 fa ny 2023 antsika manao an'izao ary miazakazaka mihitsy le izy. Alla miray maraina ny taitra izy mikotabakotaba koa moa tao akaiky tao fa mandra-pareniny andro tsy natory amin'ny 5 maraina vao niverina tsotsotra teo am-pandriana iray raha ny sitrapoko azy satria misy zavatra miboboka be dia be ao azavain'Andriamanitra. Raha ny sitrapoko tsy te hatory afa fantatry hoe vizana ny nofoko dia mba hanampandeferina ihany ny fanahy fa ny fiainam-panahy zany dia mpiakariny. Manomboka mahitako zany zavatra resahako anareo zany misy zavatra tsy fantatry tany aloha fa zavatra nampahafantariny tsikelikely alina sasany zavatra resahako aminareo ary ny ampahany any aza voateniko aminareo dikan'izany ataony amiko zany fa ataony aminareo koa azonareo le izy fa tsy anareo manazava azy fa dia iainanareo fotsiny fanahany manazava an'izany zay apôstôly Paoly fa asoavany zany ary matoly amede nampitenenina isa-pianatra tsika jiaby reo lasa mpampianatra. Amen. Tsy avela an'izao zavatra fantatra zao angina ianao fa tsy mety isokabava dia anambara ny fahamarinana zavatra fantatra hoe miala amin'ny ratsy mandehana ny fahamarinana fa zay ihany ny avoaro amin'izao fa iloza io volany mangotraka amin'ny tongilany na miana-tsimy ny vavan'io tsy azo sakanany fa tsy maintsy hitranga eo fa ozy izy hoe azo mahatsiaro ny teniko aho fa ianao kosa miomana miskina ary aza matahotra azy fa ndreo toko matahotra eo anatrehany ianao tsy matahotra fa Andriamanitra efa nanome toky hanao tanàna manda ozy dia nanao andro varana. Halleloja. Marina zany ary efa tanterahany zany. Halleloja. Dia tindresantsika ty moa le Amédée misy hery plus misy hery moins dia ozy izy misy 2 spirale ary amin'ny faraparany ery izy manazava an'io. Zavatra hitako izy dia misy spirale anankiroa. Ny anankiray izay mandeha amin'ny mazava ozy dia mitombo ary iazava zany hoe avec force io. Ka raha ny safidy ny lalana mazava ianao araka nambara toera iverina ianao dia raisiko indray hanavaka ny zavatsy mizava-pony dia solom-bavaka hiakatra io dia tonga ao anatinao le hery le fomba n'Andriamanitra araky ny alasarina nambara amin'ny Petera le Kristy ao anatinao amin'ny finoana miray lova miray fanantenana miray tena iray amin'ny Kristy tena iainanao io ka zay zavatra nataon'ny Kristy dia vitanao e. Manova ny rano divay izy dia mivadika divay rehefa tiana mivadika divay amin'ny fotoanany fa tsy zesta be koa tsika satria nanangana maty za koa anangana aiza misy maty etotonana vatsangako Jesosy nga nanao an'izany misy fahendrena ao anatiny ao misy fahendrena ao ilaisany tsy manam-boly reo makarano inona ty nilaisany Roma arranger sa inona vady koa e zay nareo fa Kristy tsy malala ny rakotra manga nga tsy zany ary zany mahatonga tsika mbola tsy amin'izany satria rakotra manga daholo tsika raha za mitory-teny ataoko mitomany daholo reo tsy zany le izy tsy zany fa raha mbola amin'izany tsika dia mbola malala fotsiny reo tsika fa tokony ho amin'izany fa mbola tsy ataony amin'izany fa rehefa mahazaka an'izany tsika zany miliara zany tsisy dikany tsisy dikany zany rehefa manomboka tsisy dikany aminao ny miliara dia tonga aminao izy fa raha mbola misy dikany io dia zay voalaza perikopantsika tamin'ny heriny iny ny tsy manana ozy dia mahita tory na oman-kely na oman-be fa ny abeny arena ozy tsy antany mpanan-karena torimaso mbola tsy izy zany tsy manana na kely na beny azy dia torimaso dia matory fa rehefa manoka miakatrakatra izy dia miakatrakatra koa ny tosi-dra ataoko hoana rety ivavaka hoetiko any am-piangonana sao dia misy misitony eny dia vita indrindra fa za miakatrakatra tension no ny hafalinana azo an'ity
raha eny ambony pitikitiky moa no fanina nefa mivola be anaty sakosy tsy vita. Ajanona ato trano le mpanampy eo koa ohatra ny maramara saina zay. Ohatra misavasava sy terairay zay le raha namana. Oentina ty tsy oentina manino matory amin'ny alina. Apetraka daolina sarim-bilanina sarina iny ty. Satria sao de misy mandrava koa io. Lasa problème le milliard. Fa rehefa sady ambony fonoantsika amin'ny fiarovan'Andriamanitra. Mo tsy izy va nanome an'io. Izy ihany koa no miaro an'io. Dikan'izany matory tranquille. Raha lasa koa misy dikany iny. Vola nge tsy mavidy ainy fa mavidy fanafody. Tsy mavidy fahasalamana zany ny vola fa fanafody ny voavidiny. Fa firy moa nandany vola tamin'ny fanafody fa maty any. Dikan'izany le Andriamanitra sy le fitiavana finoan'Andriamanitra ny famindrapon'Andriamanitra zany tena zava-dehibe. Rehefa tonga amintsika zany rehetrarehetra zany tonga amintsika ny fitahian'Andriamanitra mandeha ho azy io. Amen. Dia resana tamintsika ny herin'Andriamanitra ao anaty araka nambara teo. Dia tao amin'ny perikôpa omaly moa ny laza le tena ataoko hoe faratampony. Be dia be ny karazana fahagagana nampanantsena nataon'olombelona. Fa ny safidy anisan'ny lehibe Andriamanitra tamin'ny perikôpa nampahirezana fiangonana apokalipsia dia le hoe masoandro aza azo baikona mijanona, volana azo baikona mijanona, ngeza be zany. Dia ny marina mihitsy ny teny hoe mbola tsy nisy fotoana Josua 2:7 hoe ny henony Jehova fatratra ny feon'Andriamanitra. Mbola tsy nisy. Naveriny amintsika io. Dia amiko zany dia efa voasolotra koa décrété koa io hoe izao Andriamanitra tena mihaino ny apokalipsy. Fa mbola tsy nisy fotoana tena nihainony antsika raha tsy zao. Dikan'izany miteneny. Manatona azy. Mivavahy. Perikôpantsika Petera 1:7 ihany 7 miteny hoe antombotra ny faran'ny zavatra rehetra. Koa endre ka mahonona tena amin'inona ozy? Amin'ny fivavahana. Décréteny koa zany ny apokalipsy. Te hiaino Andriamanitra fa tsika mihitsy tsy mety miteny. Sady tsy mangataka. Fa dia miaritra fotsiny. Maty bonheur. Maty bonheur. Fa mahonona tena amin'ny fivavahana. Zay koa ny afatra mandreny pasteur zay efa nitoko faharoa. Tadiavo ny rariny, tadiavo ny fahamarinana. Fandrao mba ho voafina amin'ny loza. Tena ho voafina amin'ny loza fa tsy hoe fandrao kory azy. Tsy probable zany fa marina zany. Zay mandeha mahitsy sy marina dia voafina amin'ny loza izy. Amen. Efesianina 7. Fanambarana ozy. Ny 7. Fanambarana. Alasarina. Zavatra nafenina. Ary ny 7. Dia tena hoe tena iray sisisisana namakintsika azy. Ary amin'ny 9 izy milaza ny hoe Kristy ao anatinareo amin'ny finoana. 9:12 izy miteny hoe ny fahafenony fomba n'Andriamanitra no atao anatinareo. Ary ny 9:7 dia miresaka izy hoe le mahay manao ny zavatra rehetra mihoatra ny hoe angatantsika araka ny herin'Andriamanitra ao anatinareo. Dia inona ny antony? Mbola misy zava-miafina ngeza be. Tena hoe révélation koa nambaran'ny apôstôly Paoly amin'ny Efesiana ihany. Io nosoratako amintsika io toko voalohany iray. Efesiana toko voalohany. 5:5-20. Voalohany dia miresaka izy fa misy fanahy ny fahendrena. Raha io vasytsika dia mila manana an'ilay fanahy ny fahendrena. Misy fanahy ny fanambarana ihany koa ilay alasarina. Mahatonga an'izao fampianarana resahana zao. Andriamanitra miteny zao satria tiantsika ampanetretena resahana zany fa zinona moa. Fa resy lahatra fa tsy anahy fampianarana fa azy. Fanambarana zany, alasarina zany. Ary fahatelo dia mba ampahiratiny masona saina, ny saina zany misy masony. Sokafan'Andriamanitra mihitsy ny saintsika halala. Fa zany mahatonga ny olona be dia be nge nefa lasa lavitra resaka teolojia fa tsy hitany hoe sabata nge ka andro fa vita re olona. Impiry moa zay tany amin'ny Anglikanina io didy folo tsy nanova tahaka ny katolika sy ny luteranina izy. Ny Anglikanina sy ny protestanta tsy nanova an'io didy folo. Zany hoe ny didy faha-efatra dia eo ihany. Ny hoe aza honona foana dia eo ihany. Tsy nitsarany azy ny didy fahafolo le hoe aza mitsiriritra ny zaraina an'io tahaka ny katolika sy luteranina. Fa ny azy dia eo.
fa iraina mihitsy io didy folo io amin'ny anglikana. Ary nanao zay teny zao Andriamanitra tamin'ny andro voalohany. Zaho Jehovah Andriamanitra o, aza manan'Andriamanitra fa izao ihany de mamaly ny mpino sady mihira mihitsy. Tompo ô mamindra fo aminay ary soraty ao am-ponay ireo lalana rehetra ireo. De manao nandray regny mandalo didy fahaefatra. Mahatsirovany andro sabatana masina azy. Eny mananaovanao ny asanao sy ny raranao rehefa sabatana Jehovah Andriamanitra ny andro fahafito. Ko aza manao raharaha koa ianao amin'ny zanany ankizy lahy ny ankizy vavy navahitavidy tranotranonao etcetera. Andro fahafito. Izy amin'io amin'ny andro voalohany. Alahady izy mivavaka amin'io fa mamaly toy ny mpino. Soraty eo am-pony ireo lana rehetrarehetra reo. Za fa io rehefa tsy sokafana ny maso ny saina dia tsy ity hoe. Tamin'ny fotoana nampianaran'Andriamanitra pasteur tamin'izany mbola tsy pasteur maholo izy mbola rahalahy maholo. Tonga any an-trano nampianatra any amin'ny rahalahy. Dia misy didy folo eo mpandrina. Any Luteriana. Le mangamanga ngeza be reny. Eo amin'ny 60 na 70 cm ngamba ny lavany dia eo amin'ny 100 metatra eo ny sakany. Eo amin'ny fandrina. Ary ny anaty tamin'izany efa tsy mangamanga efa niova loko satria efa ela teo. Fa amiko didy folo. Nefa isam-bola isan'andro miverina eo ary am-piangonana. Fa tsy hitako mihitsy le izy hoe nisy zavatra nongotana kay tao. Le didy faharotsy eo. Le aza manao sarin-javatra voasikotra. Ary le didy fahafolo zaraina roa dia folo ihany le didy. Fa mampianatra eo pasteur raha nazava katesisme voaka amin'izay ny Luteriana natompoko amin'izay masoko hoay le ty. Hay tsisy didy faharoa ty. Hay zarainy roa ny didy folo dia zay didy folo, didy fahafolo. Teo avy tonga saina tena misy ny atao hoe raha tsy sokafan'Andriamanitra ny maso ny saina tsy hitanao zany. Fa zinona moa tsika tsy ambony noho ny avrazana ozy ny tenin'Andriamanitra. Reny teolojiana. Nefitsika ny sokafan'Andriamanitra no fitiavany maso ny saintsika mahalala an'izany rehetrarehetra izany. Aizany miteny izany dia ngevaka itsika ny tenin'Andriamanitra ngeza be ny zavatra resahany ato amin'ny Efesiana toko voalohany. 5:5 Jesosy. Ary noho izany izaho koa rehefa nandreny finoanareo an Jesosy Tompo izay hitan'ny olona masina rehetra dia tsy mitsahatra misaotra noho ny aminareo ka mahatsiaro anareo amin'ny fivavahako. Zavatra rehetra aloha dia tena tsy maintsy amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy. Ary efa nanantsika zany. Fa volombelo zany ray aman-dren'ny olona Félix tany Ambalamanasa. Ary angamba zay ngamba ny farany nandehanako tany. Tamin'izany rehatra be ny fanampoka amin'ilay hoe andray fahasoavana nasitrana. Sy anao fahagagana sy miracle. Satria za mahita misy fiangonana hafa ny andafy ihany manangana maty maninona. Misy an'ireny le mandefa tonga dia menjera daholo ny olona. Reny aza ho atsy maridrefy mahavita. Fa tsy tokony ho any maridrefy ve zany. Dikan'izany tady an'izany dia manandrana nanao. Fa anatina fitoam-bavaka io mandeha ny tenin'Andriamanitra fa anatin'ny tenin'Andriamanitra manao délivrance. Fa any anaty olona misy olona mihetsika misy nihetsika devoly tamin'izany. Mbola mitena eo efa menjera ny olona riariana ry. Dia misy devoly aloha dia tsy maintsy nihetsika. Tsy tany ihany nanaovako an'izany hatrany an-keneny Ambohidro. Verina ohatrany tamin'ny fotoan'andro mihitsy voninahitr'Andriamanitra tamin'izany. Le zay perikopa eo dia zay tenin'Andriamanitra eo ihany no velona no ngatahako esan'ny fanahy masin'Andriamanitra. Miresaka rano izy mampiasa rano azy zany. Miresaka afo izy teny afo azy zany. Miresaka anaran'Andriamanitra rano zanak'ondry izy teny rano zanak'ondry. Fa zay zavatra ao dia ampiasain'Andriamanitra ihany koa. Za rery nandeha tany an-keneny Ambohidro tamin'izany. Nandeha tenin'Andriamanitra resaka rano resahany tonga dia sivy rano eto. Nandeha amin'izay ny tenin'Andriamanitra fa eo anatin'ny tenin'Andriamanitra tonga dia efa mihetsika ny démonika. Ny olona aloha manao an'ilay izy za mbola tsy navela nihetsika ery ambony fa eo voninahitr'Andriamanitra. Roana tsy miala fa vao manatrika eo tonga dia miteny matahotra hiala zay. Koronareo zay koa. Mbola ny zesta be ohatra tsy fantatreo raha Kotramanga. Fa tsisy tsony zavatra any taty aoriana tsy hitako tsony nalehany. Satria ny zesta be raha Kotramanga. Zao hoe averany ray zany zavatra.
verina io matoa izy mampatsiaro hoe ao anatinareo nge ny hery n'Andriamanitra nampiny fomba n'Andriamanitra mihitsy ankoatrany hoe Kristy ao anatinareo sy biray tena iray biray lova biray fiteny fikasana zany ianao io dikan'izany finoanao an'izany andeha amin'izany finoana zany hitanao voninahitr'Andriamanitra amen de toy izany andina vita ambe folo mba omen'Andriamanitra Jesosy Kristy tompontsika eto fa na Paul aza de nilaza fa olona Jesosy fa omeny Andriamanitra Jesosy Kristy nitsiza fa izy ihany nefa io napetrany zany omeny Andriamanitra Jesosy Kristy tompontsika ray ny voninahitra ho anareo ninona ozy fanahy ny fahendrena fanahy io angatao zany fanahy zany sy ny inona kozy sy ny fanambarana alasarina révélation tsy hoe fanambarana de apocalypse de ao anatintsika fanambarana na apocalypse de ao anaty zany de hoe dikorotana loza fito tsy zany io fa révélation zany hoe le alasariny le fanambarana halala ny zava-miafina fanahy zany halleluja ary zao matory mpampatsahivana zany fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara ary mba ampahiratana ny maso ny sainareo mba ho fantatrareo zay fanantenana avy amin'ny fiantsoana izay areny voninahiny ny lovany eo amin'ny olona masina ampahiratany masinareo de velohany indrindra hoe inona ny zavatra tsara ho fantatra de toy izany ato miaran' Jesosy ary ny fioarany alehibe ny heriny ho antsika izay mino ambonina zay de misy an'le hoe andiny valo ambe folo ary mba ampahiratana ny masony sainareo mba ho fantatrareo izay fanantenana avy amin'ny fiantsony antsoina zany ny olona izy koa ny miantso izy mifidy araky nambaran'ny Romana 9 zay fantany no antsony sy ny hareny voninahiny harena miresaka etsika de rehefa miteny eny harena nge zany de rena ra-panahy zany fa io ry havana mazava ny tenin'i Jesosy rehefa azonao fanjakan'Andriamanitra de maninona ny zavatra rehetra meny anao zany porofony tamin'ny Solomona fa endrena nge nangatany Solomona fa harena sy voninahitra ny meny dikan'izany zanak'Andriamanitra tsy kimosimosy zany ahoana moa rehefa nomena anao ve mifahefana mitondro sy ny biby eny amin'ny ranomasina de anao ndray mbola angataka pirina normal ve fa tsy fantatra hoe anao io de mangataka ianao afikasika ny anaty postinao any de anao mandadindady mba meo tapapiroana re am'izany andrasana aloha misy olona sa tsisy olona ohatra midonaka fotsiny hafa de ataon'ny olona saratsireny fa avy ndraiky le mpangatakafo atao saratsireny amin'ny filafilain'ny olona ianao nefa de brique sy afikasika ary tsy pétrole kory aza fa méthane ny ao anatin'ny postinao vao mitselatra de mirehatra fa tsy fantatrao le izy de anao mangataka zay ny révélation ampahafantariny tompo atsika ary zao fa antsika ny zavatra rehetra efa nomena azy fahefana trany an-danitra ka hatraty ambony tany ato anatin'ity izy miresaka an'izany mihitsy ary zay na nipiako an'io ile hery io zao ny tohiny ato izay nataony tao amin'ny Kristy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty sy nampitoerany azy eo amin'ny tanana ankavanany any an-danitra zay ambony lavitra noho ny fanapahana rehetra sy ny fahefana sy ny hery sy ny fanjakana ary ny anarana rehetra zay tononony jerevo nge ambony lavitra asa raha azontsika zany zavatra zany i Jesosy Kristy rehefa nandresy ny fahafatesana de nakariny eo ankavanan'Andriamanitra ary zany izy am'izao tsika miteny zao de aminazy ny fahefana rehetra ka le fitehony fahefana de io nataony Tsipriny io anarana ambony toerana misy azy ambony lavitra noho ny fanapahana
nizaniza rehetra mihitsy zay mety fanapahana de ambony zany izy. Izy milaza azo mpanapaka fa Jesosy ambony zany. Faharoa, ny fahefana. Izy milaza azy manam-pahefana ambony zany le Jesosy. Fahatelo, ny herinina nucléaire sa inona ambony zany Jesosy Kristy ary de ambony zany. Eritreretigny avy any sambava mamono vorona any Fort Dauphin. Missile inona zany? Mbola sol zany fa tsy solaire. Avy aty ambony tany any mandefa azy any. Avy any sambava mandoro ody any Nosy-be. Pasteur Hervé fa nan'Andriamanitra zany voninahitra zany. Any sambava izy mamono vorona. Misy vorona manadala ny reniny any Fort Dauphin. Ataovy kit main libre ny téléphone fa avany izy mivavaka fa maty le vorona. Maty le vorona. Avy any sambava izy misy mpanao ody, le ody any anaty vata any Nosy-be. Fa avany izy mivavaka mandoro azy fa tena tonga saina mirehitra ho azy ny ody any. Mirehitra. Fa rehefa nanao an'izany moa izy de satria tsy mbola nampafantarina ny maso ny saintsika de ampandretely sagotiva na mifoy be aza de nilaza hoe démoniaque le rana manty. Tsy izy zany. Fa voninahitra n'Andriamanitra ty zata anatin'le mbola manao recherche tam'izany ny teniny ray aman-dreny tam'izany hoe milaminy tsika. Fa fanomezam-pahasoavana vao zarazara. Inona ny ratsy satria tena navoana azy tam'izany moa de le nanao rano anaty tavoahangy nasiana vato ny vavahana de nandevina ny tamina tokotokotany. Zay nataony tam'izany. Eo mihitsy na tonga savritaka daholo na pasteur nena hoe tena fomba ny gentlisy zany, fomba mpanompo sampy zany. Mandevina tavoahangy zany na tany. De zany tena mbola fanandramana angeny ataony. Ary naomby le izy. Naomby le izy. Ka tsy hoe rehefa ataony mpimasiny devoly de tsy izy. Mpimasiny devoly nge tsy mihinan-dambo ka manino tsika ary tsy mihinan-dambo koa. Zay na tonga nihinan-kisoa taloha. Ary rehefa nampianarina tao pasasadoty mbola nihinan-dambo azy satria hitako fomba ny devoly. Sy mpimasiny nge zany tsy mihinan-dambo zany. Ary ny olona rehefa ivavahany ka délivreny tsy afaka de ampinany ny henan-dambo. Hoandry zareo le ary amin'ny ilany ry alahady ery. Délivreny tsy afaka de mihinana henan-kisoa. Fa io ihany tsy teny fanahy maloto. Nefa izy aza nakany amin'ny kisoa. Hevitra diso be zany. Ny tiako ambara eto matoa nanindry ny fahefan'ny Kristy io de révélation ny périkope omaly. Izany fahefana rehetra zany de anao zany. Satria zava-miafina de ny gentlisy koa atao tena iray amin'ny Kristy. Piray teny fikasana amin'ny Kristy. Noho izany zay any Kristy de anao. Raha manana fahefana ambony lavitra izy de ambony lavitra ny anao. Raha manana hery ambony hery rehetra izy de ambony ny hery rehetra ny hery anananao. Ary perikopa mihitsy ny teny nanomena rehefa fahefana itsaka ny mena rana sy ny maingoka ary ny hery rehetra tsy voafaritra hanana ny fahavalonao. Hanao zany. Fa nambara fotsiny izy fa mbola tsy na-aplikeny. Fa ho avy fotoana ho aplikeny io. Amen. Ho avy ny fotoana. Ho hitanao zany na ianao zany tanaka fotsiny. Ahoana moa ny eritreretina. Devoly efa antsona tamin'ny mandranto tery ambondrombe. I mandranto sy nefa ao azy efa manahirana. Re olona manaraka trongisiny garanko de tety. Irdy olona ilisiny sisa trongisiny ko de tety nefa pasteur mbola tsy mandroka ihany fa mbola tenena antsoy daholo. Eo am'izay mandrato mampiditra molangolana mihitsy mampiditra fanahy ao anatiny ao. De hitanao mihitsy hoe miditra. Zany hoe feno. Fa nany devoly rehetrarehetra tonga tao daholo hatramin'ny drago na Lucifer sy andriana zao andrianitsy. Efa ao daholo. Amin'ny heriny mihitsy zany. Fa tsy mila mikasikazy akory pasteur. Ny tolany fotsiny nalefany ray mandeha tonga de ohatra bataina mihitsy mandranto tonga de mitota amin'ny tany. Ary tam'izany nandringa Belzebub. Nandringa. Vo tam'izany nasa tamin'ny inona ny vo. Fa rehefa Belzebub ny tonga de mandringa izy. Mandringa izy rehefa tonga ny mifanahany amin'ny olona après an'iny. Tsy fantatra zao rehefa mba voahotrany mba manotra kory zalahy. Ny tiana ambara ry havana zany resahany zany tsy resa-potsiny.
fa raha marina ny nambaran'ny apôstôly Paoly maly ny révélation hoe Kristy ao anatintsika ary ny fomba n'Andriamanitra ataony feno ao anatintsika dia fahefan'ny Kristy zany aminao. Alleluia. Ary zay le zava-miafina. Mivoninahitra le tompony tompo. Andiny faharoa Jesosy Kristy nampiaiky ny zavatra rehetra eo ambany tongony izy ka nanao azo lohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'izy izy ho an'ny fiangonana. Nanao an'izany rehetrarehetra zany Kristy ho an'izy ho an'ny fiangonana. Dia zay na tonga amin'ny Paoly ny tena zava-miafina ty resahako anareo ty. Fa ireo fahefana sy hery sy voninahitra sy fisandratana zay any Jesosy eo ny kavanan'Andriamanitra io anao koa io. Satria izy ny ao anatinao me voninahitra izy. Izany ry havana. Aza mandany andro amin'ny zavatra tsy dikany intsony. Araka ny resahako anareo. Zavatra ty ambony tany aza. Rehefa notendrena. Tamin'izany tendrena ho directeur teto amin'ny université mbola tsy fantatry ny avony zany directeur zany. Lanjany mihitsy ohatrantsika zao e. Zany lanjany zany hoe tafaraisy tena ray amin'ny Kristy zany rentsika fa mbola tsy fantatsika ny anatsika any ny tsirony zany. Dia tamin'izany koa tendrenao directeur dafiny université. Ohatra ny zavatra tsisy dikany amiko satria zany nahazo an'izy koa tsy sahirana. Ohatra ny tambatambazana ho anao an'izy satria nalaina anao an'izy. Vao maheno université ny tambatavy dia matahotra grevy, zaho, grao dikan'izany maninona ary zalahy tsy manao. Satria namana promotion anay no efa hoe atao directeur dia izy ny tena sao dia anao e lahy. Tenenao any arao e. Dia za tsy nanao fangatahana fa aiza ho ny CV ny lahy fa mitady président. Iny ary ny CV-ko e. Dikan'izany sady le izy tsy nampanahira anahy no tsy dia tena nampazoto anahy dia tsy hitako ny tsirony sy ny lanjany. Ohatra zany mihitsy tsika. Maimaimpona le famonjeny. Tsy sahirana. Tsy tsika no mbona dia ohatrany tsisy dikany amintsika hoe voavonjy ianao. Ary tsy nandramantsika ny tsirony zany hoe Kristy ao anaty zany dia ohatrany hoe dia Kristy ao anaty amin'ny finoana e. Tsy za tsy ny velona fa Kristy velona ato anaty fa tsy nandramantsika ny heriny. Fa izany Kristy velona zany angeny nanosara sy ny aro akanjo dia mahasitrany. Efa mahasitrany ohatrany vao hitanao ny tsirony kay tena enjany ty manana ny Kristy ty. Fa tamin'izany ana dia tonga any ampiasana efa mba directeur hono. Ny olona raha vao dafy zany raha tokony manova daholo na ny salon na ninona bra ovana. Fa ny any eo ihany tsy hitako ny tsirony sy ny lanjany. Tsy fantatra. Dia inona ny gazetinao? Dia gaga nga mahazo gazety zany koa e. Ividianana gazety mbola tsy hitako ny tsirony sy ny lanjany koa. Tonga ndray dia hoe firy no vivo menao? Mahazo an'izany no vivo zany koa ve? Mbola tsy fantatra le. Satria tsy ny ainako le izy tsinona. Dia jere trano. Satria za tany efen'ely vesta manofa trano. Tranona vazaga manambady gasy zay nofako tapany dura tapany hazo. Dia efa nety tamiko zany. Tonga ty amin'izay jerena dia vao nisy trano natoron'ny ranamana karaoty mety aminaty e. Mety aminaty. Nefa kay za afaka mijery villa kely, misy jardin. Raha zany zany direko sa mba fantatra. Raha za zao saina manao haiko tsara mihitsy la izy. Averina dafindray haiko tsara mihitsy amin'izay le izy. Ka tamin'izany tsy fantatra. Dia ny tena mahavariana dia ity. Ao anatin'le trano satria madama mbola tsy tonga tamin'izany. Deux réponses tsisy fandriana ny fananako dia volany dia vilia vitsivitsy. Fantenena manana sécurité ianao anankiroa. Dia io tokoa le sécurité fa tena misy sécurité tokoa le tia. Afeny mbaravarankely mijery amin'ny zalahy miambina ny tranoko ony. Kodoro sy vilany ve le resy ny andrasany. Fa zany le izy e. Fa zany tsika zao. Tenenina amintsika hoe tena ifa voasoratra ny rano Jesosy Kristy mihitsy nanao sonia. Zany Jehovah Andriamanitra. Fa raha mino ny Kristy, zanak'Andriamanitra hoe mpamonjika nandray azy ianao dia omeny hery. Ho tonga zanak'Andriamanitra tsisy manavaka ifa zay rehetra. Voaray zany dafy ianao e. Dafy za.
de ohatr'izany koa tsika zanak'Andriamanitra fa lanjany le izy mbola tsy fantatritsika fa ho hitatsika io rehefa manomboka misotro vivy ianao, manomboka mijery gazety ianao, manomboka vidiana am'izay ny installation entohana mbola entohana hatramin'ny mpanampy eo an-trano. Tiany karama 120 000 ariary ny karama mpanampy tamin'izany. Manampy ny karama koa io, meko ny ramatoa. Fa tsy hita ny lanjany e. Ary le izy rehefa asorina aminao vao hitako ny lanjany. Zany ngena tonga tsy ny raharaha e. Directeur dafy l'université fa zany dafy l'université tsy niandry mandat tapitra. Fa mbola dafy ihany nandeha demande anao chef de service satria tsy hitako ny lanjany. Zany mahatonga antsika efa zanak'Andriamanitra mbola mandeha ery Babilôna ndray. Tsy hitatsika ny lanjany. Efa very ny Babilôna vao kapoka avy antsika mety kay tena zava-dehibe ka ty. Lasa chef de service tary ihany nanenena kely taka zany janona dafy ihany le tia. Satria tsy misy ohatrany taty. Dafy zany ianao mandeha any amin'ny stationnement anao miaraka amin'ny tomobile ndray no hoe 4x4 sa le 306. Safidy ianao. Eny amin'ny stationnement anao de miteny tonga de tovy plein io. Raha mbola misy mangataka izy mila. Soany andray fa tsy nangataka tamin'izany. Fa zay mangataka de manome miteny amin'ny président fotsiny mba mila kely niana de mba omena kely. Meo izy. Meo izy. Fa izao ianao mangataka mba omeo kely. Meo kely. Efa tsy ao aminao le izy vao tonga saina ianao. Ka ao amintsika izy zao. Araka nambarany Amédée teo 2023 c'est l'année du changement. Andraisanao zany rehetrarehetra zany. Tsy hitanao mazava izy satria crise naseho anao. Fa nitretra anatin'ny maizy no mahita mazava lehibe ozy ny ten'Andriamanitra. Indro aiza manarona ny tany azy pito manarona ny firene fa aminao no mpisahan'ny fahazavan'i Jehova. Tsy perikopatsika ave zany. Perikopatsika zany. Niteniteny foana avy Andriamanitra tsia. Fa itsika tsy nahalala takan'izany tsy nahalala ny atao hoe dafy. Efa tsy dafy vao mahafantatra hoe kay ve zany dafy. Avereny ndray ahy. Tsy possible atsonozy président. Ka araroty re. Araroty. Iroso aritsika. Iova re. Iova. De patsirivana antsika ihany ny fiovana. Inona moa ny fiovana tentsika sy mahatonga antsika miaritra eto? Te hiaina am-piadanana. C'est vivre la vie avec joie. Vivre joyeusement. Anatin'ny tena hoe tena miaina e. Makany am-piasana de tena misitsika de hiasa finaritra. Mody eo an-trano de ramatoa ny ankisy tena hoe zavatra jerenao nanohaninao io na anana io ninino de avec joie. Araka ny resahana teo. Misy body fotsy, tsisy body fotsy de halleluja. Halleluja. Mo tsy zany vinta de avitsika. Fa izany tompoko any amin'ny 5e étage zany vao azo. Fa misy dingana tsy maintsy akarana 5 vao tonga amin'izany. Inona le dingana? C'est le pyramide de transformation. Mila miovitsika ary dingana 5. Inona le dingana 5? Inona ary le dingana anaky 5? Aiza ry dingana? Antsony izy de baikony izy de tonga. Mivoa ianao ry dingana. Yeah. Io le pyramide io. Pyramide de transformation personnelle. Miainga amiko sy miainga aminao aloha. Aza miandrindrakoty tsy hiova na rasoa tsy hiova. Fa ianao aloha no miova. Araka nambara teo hoe ary tadiavitsika de c'est la joie. Tena hoe miaina e. Fa tsy hoe velona fa mitsipozipozy e. Ny amony tena mamenatra. De ny hira ny voanga foana ny hira iny.
sao mihevitrenao fa ty fiainany ity natao fanomezano anao voaozony tsika matotonge ty miadino anjaranao disy be zany oa tsy zany révélation ny apôstôly Paoly tsy zany lehilahy manam-pahefanany aty ary fahefana lanitra zany inge ny raintsika fa araky nambara teo hoe déclarena ohatran'izay hoe dafy ianao fa tsy haintsika le izy ny irantsika de hoe fahefany lanitra nomenanao aza matahotra fa izy ombanao mandihy daholo tsika menakavy fa tsisy mandatsaka ampoany zany hoe fahefany lanitra nomenanao ngeza be nge zany parole zany ary révélation zany fa fanan'Andriamanitra mampiteny hoe ampahafantarina fotsiny aloha le izy fa mila odimaso vafantatra hoe kaive zany le izy fahefany lanitra nomenanao zany eo ambarin'ny apôstôly Paoly zany le zava-miafina miteny zany ny olo na le mpamorokira za tsy matsapa an'izany akory fa tsy niriny fanahy fotsiny izy de namorona fa ianao zao no mahalala azy fahefany lanitra nomenanao anananao an'le joie de vivre fa tsy maintsy miainga aloha amin'ny prise de conscience hoe quelque chose doit changer misy zavatra tokony hiova amiko karaha tapa-kevitsika mahatsapitsika hoe tena tokony misy zavatra hovana marina amiko vita séminaire androany aloha efa mba tongako eo amin'ny vodin'ny pyramide aloha tsika mianakavy dingana faharoa zay vao hoe responsabilité c'est moi qui crée ma réalité io le nresantsika fandraisana ndraikitra ny anankiray de miainy feon'i Jehova rehefa miainy feon'i Jehova anao de mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy dia manomboka am'izay no tonga saina tokony hiova aho ananako mitoe-panaraka an'Andriamanitra zay le nresantsika omaly faharoa sika de zao hoe mandray andraikitra ary de fahatelo tsy amikerina fahatanjahana fahana manao an'izany fa amin'ny fanaiko zay tomba mila vavaka amin'ny finoana sy arahana fifadinkana satria misy karazana tsy afaka ratsy amin'ny vavaka sy ny fifadinkana misy changement tiana atao zany fa tsy vitanao zany to hoe fanana fijangajangana na ajejejony zany rehefa lasa fanala izy tsy vitany herinao fa le moramora le atezerana teneny ery amin'ny Kolosiana toko 7 esory reto zavatra reto de ny vavavana ny atezerana sy ny sisa reny zany azo esoriny reny satria reny tsy fanahy reny tsy mbola mivadika fanahy izy de azo esorina fotsiny ohatrany hoe apetraka eto ny vazy de ovany fa vaky raha vao mipetraka eo de esory eo ny vazy io fa atao very le ordinateur io azo apetraka eo de esorina fotsiny izy zany esory le fahatezerana azo atao angeny tsy tezitra tsy voatery tsy maintsy ety amiko tonga de ametraka amely te amainankizy ety satria tezitra mahasosotrainao tonga fa azo atao le izy tenenina fotsiny maso fotsiny any an-trano se mahazo de mbola meme ihany aty satria afindra aloha le atezerana azo atao anaty kazier le fahatezerana de sotomina indray rehefa tonga fotoana moana azy azo baikona io fa rehefa io tsy azo baikona de meritrereta fa fanahy zay dikan'izany mila rano zanak'ondry manafaka anio vo afaka mila rano zanak'ondry na le fahazarana io aza le fahazarana io rehefa za tena ohatrany hoe zatra tena tsy maintsy misy sakay kely vao mihinananana karaha mbola vitanao le izy rehefa zange tsy voatery hihinana sakay fa rehefa te hihinana sakay de mihina fa tsy tihinana de tsy mihinana mbola azonao esoriny io fa rehefa manomboka tonga am'izay le izy tena tsisy tsirony amiko mihitsy ny hanina raha vao tsy sakay efa mieritrereta fa mieritrereta mahita olona ianao de mba mahasosotray le olona iny fa raha vao miteny hoe rehefa isaka mahita an'iny de fantatra misy zavatra mananana mihitsy tonga de halako mieritrereta efa tsy vitany esorina zay fa délivrance zay vao afaka mila rano zanak'ondry ka mila mandray andraikitra rehefa mandray andraikitra ianao de miakatra dingana fahatelo manomboka mahalemy fanahy sy mahalemy fo sady tsy manamelo tena tsy manamelo ka ny hafa manana esprit de pardon du pardon mamela ary rehefa vitanao zay dingana fahatelo de miakatra ho azy midingana fahaefatra zany hoe rehefa namindra fosy namely zay ianao dia misy fifaliana anaty misy fiadanam-po misy fitonena zay ny atao hoe paix intérieure ary rehefa manana zay fiadanam-po anaty fitonena zay ianao tsy manamelo tena sady tsy manamelo ka ny hafa
dia manomboka miaina finaritra ianao. Mahafinaritra anao daholo ny olona. Hainao ny mahalefitra, hainao mandray andraikitra afa-po amin'ny ataonao, ary ianao mahatsapa rehefa tokony hiova dia manova, tokony hajanona dia hajanona. Zay mahatanteraka an'ilay hoe joie de vivre. Ary zay no zaraina amintsika. Tanteraka amintsika ne izany. Dia naseho teo misy zavatra maromaro. Asehoko fotsiny ilay izy fa tsy velabelarintsika. Misy ny ataony hoe clé du changement. Tany saina eo misy zavatra 10 tokony hovana sy avaozana. 10. Zay le fanalahidy. Fa izy tany sainy fotsiny fa tsy mbola velabelariny dikan'izany séance 10 zany faravakeliny. Satria ray am'ireo dia laza moa zany lohaitenina fampianarana anankiray. Penser avec son cœur, refuser le mensonge et la tromperie, combattre les injustices au quotidien, refuser la médiocrité et la méchanceté. Nery penser avec son cœur ny lesantsika hoe tsy hoe miaino fotsiny dia misofina fa miainao fo. Tsy mijery mivonga maso fotsiny fa mijery amin'ny saina. Zany hoe misy fetraikany iainana le izy takantsika manaraka tantara. Mampalahelo lozy clarita dia mitomany koa ianao mijery ny lozy clarita. Satria tsy masonao fotsiny mijery fa any am-pona ho any mihitsy. Dia zao moa misy an'le izy moa le zazakely ohatrany tsy dia tena tsara tarehy le zaza fa ohatrany riarany foana izy. Mauveur. Misy an'iny koa. Fa rehefa mitomany iny izy tsy hifendrofendro. Ary izy manaiky vo foana. Victime va tokony toriana zao ambara zao ny marina. Maninona ary tsy tenenina marina fa polisy efa manadiady. Vao jereny le mamany izy dia efa miova indray zavatra tenenina. Ontsaontsy ery ny fonao. Zay le hoe mijery amin'ny saina sy ny fo. Zany hoe penser avec son cœur. Fa rehefa hoe tenin'Andriamanitra resana dia penser avec son oreille. Ny sofina ihany miaino ary masona mijery. Impiry moa hoany tsofanaranintsika teto hoe ina moa le tsodrano Mosesy. Hitay anao ane Jehovah ka hiaro anao. Amen. Mirapira tavany aminao ne Jehovah ka mindra fo aminao. Amen. Fa io amen fotsiny. Fa izy ny mieritreritra ny fitahina sy famindram-po zany ka nahazo an'izany mody. Fa vao mivoaka ny varavarana dia mbola pendicite angam'izany. Olona namindranon'Andriamanitra fosy omba anao ka hitay anao ve dia atahotra pendicite. Fa izy teo fotsiny fa tsy haino zany. Ivoaka ny trano. Mpanendaka. Vary fotsy izy. Mbola telogono zao mivary ao dia efa mieritreritra. Raha lany mo telogono dia ahoana? Efa tsy mahita tory. Tsy mahita tory. Zavatra tsy misy aza eritreretina tsy mahita tory am-pandriana. Miditra firy laha amin'ny fito miady taorana. Amin'ny firy zany miala ty? Amin'ny 4 maraina efa tsy maintsy miala ny trano. Dia matory amin'ny ala efa tsy mahita tory dada sy neny. Raha io zanaka io moa sanatria misy manenda kely io. Vonondry zalahany io. Asindra laboiron misy fantsika. Dia ahoana moa ny hafarako? Tsy manana afa-tsiony ahy. Dia mivadibadika mifinefina nefa mbola tsisy kory ary le zaza mbola tsy nandeha nanatra kory. Mbola matory eo an-trano izy fa mieritreritra boiron, hôpitaly, tena hoe tsy manananaka. Efa zany ny ainana. Efa zavatra tsisy kory. 7 isan-jato ny problema tsy mampahita tory antsika zavatra tsy misy. Tsy misy fa firono saina fotsiny. Raha izao moa voaroaka amin'ny asa satria fa manomboka masitsika ny ao am-piasana. Rehefa misy lasa. Fa ianao mbola tsy voaroaka fa mbola miasa. Dia mieritreritra voaroaka sady nefa olona mbola miasa. Raha izao mba voaroaka ohatra ny Gertrude. Ahoana ny antavanofatrany dia ahoana ny fianarana ankizy teny ramatoa aza ohatra n'izao ohatrana zao. Nefa mbola tsy voaroaka. Efa tsy mahita tory. Dia zany raha tena voaroaka dia efa tsy indroa tsy mahita tory zany. Zany hoe le zavatra tsy miatra dia indroa miatra aminao satria efa eritreretinao mialoha.
ary tsy hitanao tsony le voninahitr'Andriamanitra le tsodrano taty satria matoy ianao nge no roany de izy tsaratsara koa omenanao fa ianao miantso tigra foana de tika zany tigra foana ny tonga le fahoriana manaraka nefa saintsainao sy teneninao de iny ny tonga fa le lalana makany am'le hoe azo tsaratsara tsy eritreretinao sy tsy antsonao mihitsy le tsaratsara de tsy tonga izy de tsy tonga izy ka ninninona mitranga de zao hoe zanak'Andriamanitra ianao Andriamanitra ny mombanao motsy ny teny izy hoe zanaky ny asan-tanako de adidiko ihany fa reny sofiny zany fa tsy reny fo zay le penser avec son cœur de mandeha amin'ny fahamarina sy ny fahitsiana amin'ny fotoana rehetra fa tsy hoe aty am-piangonana ihany tsy hoe rehefa miaraka amin'ny pray fanantenana ao anaty taxi be de malala mitsangana iny toerana rehefa tsy pray fanantenana eo na fotsy volo aza de noy araha azo damosina to saritsita fotsiny le fotsy volo za koa mba reraka ko avy mibataban sy ny batabafla fa leo lora papany mba hitsangana fa na pray fanantenana na tsy pray fanantenana au quotidien combattre les injustices et refuser le mensonge et la tromperie, refuser la médiocrité et la méchanceté. Natrany ampiasana azy donc vavolombelony fahatsaran'Andriamanitra. Herin'Andriamanitra ao anatinao ao. Marina mandrakariva rehefa tsy marina de tsy marina aminazy zany. Rehefa tsara kosa de arovany zany fa tsara zany oka kosa tsy any fiainana mihitsy le izy. Miaino ny bitsiky ny fanahy ao anaty ny intuition. Efa ampafantarin'Andriamanitra antsika nge le izy aza makany maty any ianao de mety sy eritreritry fotsiny zany satria efa tianao le zavatra de andeha any ianao enoya feno fieritreretana ampianarina mianatra mandrakariva apprendre à lire chaque jour, parler aux animaux et aux plantes. Ilo hoe mitorivo filazantsara amin'ny firenena rehetra ozy ny soratra masina fa raha tena dika teny de hoe amin'ny zavaboarin'Andriamanitra rehetra, amin'ny akoho, amin'ny alika, amin'ny saka mbola mitorivo filazantsara. Fa tsy hoe mitoro hoe John 7:14 Dijon voalaza ry saka. Fa maneho fitiavana, maneho fitiavana. Misy mavita moa tena vidianana laoka manokana mihitsy ny saka sy ny alika de mena zany izy. Falifaly erery zareo. Ary fatany io biby mahalala ty olona ty tiana ty tsy tiana. Misy mba ty safosafa vao hitany de efa hitsoahany satria hitany hoe tsy io tsy ao io. Fatany zany. Fatany zany. Mampianatra ny ankizy. De mifalifaly mandrakariva. Tsika mianakavy reto antaniko vinanao kakakaka farany. Mianabavy maly mijoro vavolombelona hoe tsy ary mbola nikakakaka ohatry zany hoe tamin'izy natao batisa. Tena marina ny azy tsy ary mbola nanao ohatry zany. Tsy hay akombola mihitsy vavy io. Fa misy fotoana tena hoe mimey anao tena hoe efa hoe ajanona le izy fa tsy mety. Marary ny kibo lasaka daholo tsy lasaka tonga de hoe aiza misy WC. Viny anao nanao an'izany farany. Fa le adala tsy tanamako hoe tsy nefany. Zay na tonga le teny teny manaraka io hoe forira. Zany hoe ny fimeny adala. Fa tena any anaty foany mihitsy satria maninona tsy miaina ny nofo izy fa fanahy ny ainany. Zavatra hafa mihitsy ny hitany. Io na daroanao zay mahatonga ny adala mandidy tena fa tsy hainy nofony satria izy efa tafity difitra ny any amin'ny fanahiny any izy. Fa mampalahelo mo fanahy tsisy ao anaty. Fa ianao koa rehefa feno an'Andriamanitra na inona rehefa nandeha marina sy mahitsika anao tokony nataonao tsy problème aminao zany tsy renao ny nofonao de mahatonga ny mifady ihany na firy andro tsy mihinan-kanina fa tsy renao zany satria fanahy no miasa. Fanahy no miasa. Ny olana rehetra mitranga ambony zany fahalalana rehetrarehetra zany mitranga nge problème. Ohatr'izany nge tena efa mba misy kely iainana satria tantan'Andriamanitra tsy kelikely. Raha constitution zany mety loany anazy mbola tsy tonga any amin'ny décret sy ny arrêté aloha. Efa manomboka hitako le izy fa mitranga rehefa mandeha ny tomobily. Mipetraka amin'ny problème misimba ny fitaovana fa za tsy tahitra. Io tsy maintsy misy vahaolana io. Fa le fomba ataon'Andriamanitra tsy fantatra. Fa mifantatra fotsiny de tsy maintsy tonga ria. Ary za tsy maty an-dalana ty. Fantatra. Fa ny olona efa mikorotana de ahoana de ahoana ny sakafo de ahoana ny inona. Za tsy tahitra. Satria mba misy degré kely. Mba fatapatatra. Fa ohatr' zany iainantsika ny zava-misy. Raha mitranga ny zavatra tsy tsika tsony tokony tapiny areti-po de torana kopakopahana indray.
efa nambaramelo zany, efa nambaramelo. Zay mahafa ny olona manana ny Kristy ary tena jova olombelona ny olona. Hafa ny olona manana ny Kristy. Fa na misy fahoriana sy misy maty azy eo, hafa ny olona manana ny Kristy. Satria efa fatany melo io. Nampahafantarana azy io, nampiomanana azy io. Ary fatany ihany koa io fa tsy eo ny farany. Eny fa na de le eritrereto nge amintsika renge misy niarana zany. Menaky ny aina sary bakoly kely ny lasa. Raha tsy resaka ao ny vice-président régional am'izao. Mahalala tsara tsika tena sary bakoly. Kilalaony izy mianakava mihitsy nasorona taminy. Fa ny teny tonga tany Félix tamin'ireny fotoana ireny teneniny hoe isaoran'Andriamanitra. Fa aleo azy zay. Satria raha teo iny mety fahoriana sy fijaliana niarana le satria mety handikapena ohatr' zany izy raha tafavoaka tamin'io reto. Eritrereto am'zany. De tsy hita misoritra amin'izy sy ny ramatoavadina hoe de tanondroka eo satria de lasa ny any de lasa saribakoly, raha pitso lasa saribakoly, ray volana herintaona mbola lasa saribakoly. Manatrika antsika eto maitrano. Robe sy baiboly de motosine sisa voaray. Fa mbola izy ndray mbola nampanao fanasana ary mbola nanome cocktail. Ho an'ny nanampy sy zay namonjy. Zany ny olon'Andriamanitra. Afaka herinaratra de mbola nitranoko may de poulet de chair arivo. Ray volana de mbola mitanondrika eo mianakavy tsy miraviravy tanany hafarany io poulet de chair arivo satria lasa rety pousse tension tapaka lalan-draha satria mieritreritra le poulet de chair arivo may foana. De ny hafarany de ohatr' zao natao hoe. Fa tsy zany izy. Tsy zany izy. Zany koa ny tenina zanak'Andriamanitra. Zany zanak'Andriamanitra. Fanan'Andriamanitra anatsika ambandrisika am'zany. Reo tena ngeza be farany moa de aimer et donner. Fampianarana ngeza be zany. Manaraka. Averina kely ndray lista toerana. Misy ny hoe lâcher prise. Misy zavatra tokony ahintsana. Io le ndraisantsika maly hoe tsy manao gasy. Iovitsika zao rehefa misy varavarana mivosoka fa n'Andriamanitra hitahiny antsika. Dika zany aza manao gasy mifindratranao tsika omaly. Hoentina daholo hatramina fatina fiogo sy faty miborosy faty kapa. Efa enao nge tapa-kevitra za tsy hitondra fatifatin-javatra zany tsony. Fa zavatra tena ilaiko, c'est important, c'est essentiel zay ihany noetiko. Fa lotriako ny ato amin'ny débarras. Alaina aloha jerevana misy manivelana bisikileta. Vazaha ny teny hoe vitsy mba fanary fa misy ilana azy foana iny. Efa manivelana bisikileta fosa sisa. Hoentina lozany ty. Alaina ndray ny anankiray. Ity borosy tapaka. Na de fa tsisy nifiny tsony azy ty borosy ty taony tena tsara kosa ty taony ty. Hosoloko io nefa efa firy taona tsy hosolona. Asiko nifinifiny io de tonga de mety io ampidirinao ihany hoentina izany. Alaina ndray ny kapa. Efa tsy nanaovana efa firy taona le kapa. Ity nge mbola azo atao bouchon ozy rangaha. Le anankiray taloha iny soloko amin'ity de tonga de mety fatria faladiany ity mbola tsara. Nijerena ny rogony mbola fatinentana ihany hoentina. Tsy tafavoaka mivaravarana miaraka amin'ny legony miaraka amin'ny fatinentana. Manatery sy manavesatra fotsiny io. Zavatra tokony zakana posy voatery tsy maintsy camion mitondra netana. Efa fahasahiranana be nefa de fatinentana. Tonga any nefa ny tsy ampiasaina akory. Tsy misokatra akory gony io. Fa de manateritra ohatr' zany. Reto zany karazana fatinentana. Mila asorina. Voalohany le mampitaha. Tsy mba ohatra ny anina. Tsy mahay mifaly amin'ny ananana. Fa de mampitaha. Ary zay fampitahana zay mitarika amin'le faharoa ifaninana. De tonga amin'le hoe rehefa tonga ny fety satria ny atsy mamono vorotsiloza de zay kosa tsy mba mamono vorotsiloza. Nefa ny ampelantanana tsy misy. Alors anga de tongolo fotsiny sisiny atao manimanitra ato mba hen'olona midonaka koa ny atsy ambadika atsy. Ary de misy azahono
manofa ondry, manofa gisa, manofa vorotsiloza. Rehefa tonga amin'ny fety dia mba hofana vorotsiloza mba lefa mandehandeha eo. Mamono vorotsiloza zareo atsy. Dia rehefa tonga amin'ny fotoana dia atao manimanitra ny tongolo fa terina amin'ny tompo ny vorotsiloza. Compétition. Dia ty le mitsara. Dia mitsara olona foana. Ny atezerana, ny nenina, ny betaintena sy mitebiteby, ny fanamelohana ny hafa, ny culpabilité fanamelohana tena, mitahotra, sao dia hafa baraka, sao dia zao dia tsy vita ninina. Dia farany moa le maloka lava e. Zay mahatonga anazy avoir un fou rire tous les jours. Mba mifaly. Zany koa tsy midika hoe tsisy ninina tonga dia mifaly. Tonga dia meme fotsiny. Efa hafahafa ndray zay. Efa hafahafa zay. Rehefa absent ho atsika dia mitatra tsikelikely le absent io. Manomboka mandona zavatra, manary zavatra. Borosy nify rainy ilaina dia borosy nify manontolo mirotsaka daholo dia endry olona amin'ny fotoana. Varivarina malalaka zao ny dirina dia ohatran'ny donina daholo voarindra hatramin'ny akanjo. Satria ianao mieritreritra vetivety eo fa rehefa avy eo dia tsy ao saina e. Efa mieritreritra zavatra hafa indray nefa aka borosy nify iny any ianao aka borosy nify. Fa rehefa avy eo adino inona moa no alaiko te borosy nify? Ay moa borosy nify le alaiko satria absent. Absent. Rehefa mitohy amin'izay dia manomboka amin'izay teny rery any an-dalana. Dia ho azy ny tanana finoa sy tonga saina akory. Ny olona fotsiny mety hivy andray ary madama matetika miteny zany. Eo mpinanan-kanina amin'io dia miketrina. Fa za sy tonga saina hoe miketrina. Fa mieritreritra ino ndraiky raha eritreretiny hoe averina au présent. Dia tsy samy tena inona fa za tsy mieritreritra ninona. Fa fantatra hoe mieritreritra ianao. Mitatra manomboka mandeha ny tanana. Farany manomboka amin'ny stop eny an-dalana. Mandeha kely. Efa manomboka lasa izay. Tsy vitana stop amizay manomboka mitsipotsipona amizay. Fa tsisy hevitra. Lehilahy matetika voany. Satria ny lehilahy hono tsy mba mitomany. Mamelatra zany lehilahy mitomany zany. Fa ny vehivavy tonga dia koretaka. Vao marary izy dia efa mitomany izy. Fa ny vehivavy zay ny azy. Fa rehefa jerena lehilahy be dia be ary amin'ny 18 heures. Fa vitsy ny vehivavy. Satria maninona? Ny azy tonga dia avoakany. Fa ny lehilahy koboniny. Dia lehilahy jereva nge isaongeny eny. Lehilahy ny tena be dia be le manisy eny an-dalana. Lehilahy. Dikan'izany avoay e. Lâcher prise ozy le izy. Atosaka le izy. Manaraka. Hiditra amin'izay ary tsika anatin'ity fiovana ity ihany. Hiresaka tsika ary momba ny fiovana ny ivon'ny tokantrano. Dia mialohan'izay satria tena zavatra anankiroa tena fiovana. Ny eo ny ivon'ny tokantrano mba hilamina ny ao, ny ampivady indrindrandrindra. Zany anisany hitahitantsika. Ary mafy amintsika io. Ahoana ny ampilamina ny ao. Dia ny faharoa resaka fitadiavam-bola. Faraka nambarantsika efa 12 mahery zao fitady vola. Tsy vitatsika fa le tokantrano vitatsika. Mba ahafahantsika hifantoka amin'io ary. Dia mena fotoana kely atsika zay te hamonjy toalety aloha dia mamonjy toalety. Misenty kely tsika aloha. Za koa mba hisotro rano kely aloha. Fa hiditra amin'ny tena hoe goavana anankiray tsika ary miditra kokoa. Bara teny niainga tamin'ny fahalalana tokony hiova. Fampataranatsika ny herin'Andriamanitra tokony hiova andray an'izany. Dia mahafantarana ny dingan'ny fiovana. Anomboka fiovana ary tsika dia ny ao an-tokantrano ambontsika azy. Dia aveo tsika miresaka momba ny hoe fiovana tsikelikely miresaka habitude. Mialohan'izay dia amena fotoana kely tsika ary ato kely vetivety. Tsy ela 10 minitra ihany raha ela indrindra. Fotoana mba ahafahantsika mba mitsotsotra kely manala avizanana. N'Andriamanitra rery voninahitra, tiako tsika voninahitra ny tompo.
eny ary rehefa avy eo zany Neza misunai Tapa kuni fali bezano Angambu Uweranya nante Angambu Rumbange banante Angambu Uweranya nante Angambu Rumbange banante Neza misunai Tapa kuni fali bezano Midi chami bakaza Hantananga nasa Neza misunai Tapa kuni fali bezano Angambu Uweranya nante Angambu Rumbange banante Angambu
Jesus,
sanjigo aramasu amesu atachavini Jesusi utanafakamu Dalungu tinginu tisua Dalemu siwa fitake Satana kameni tukua Amaria na wada make Dalungu tinginu tisua Dalemu siwa fitake Satana kameni tukua Amaria na wada make Dalungu dieri cereta Andawe anguritanai Jesusi rusuya kehera Kami yangu ketiwa mina Dalungu dieri cereta Andawe anguritanai Jesusi rusuya kehera Kami yangu ketiwa mina Dalungu ituti dalili Aiti mazava urida Urida Gawale kanada Paradisa kanada baba Dalungu ituti dalili Aiti mazava urida Fuck your skull, bang bang, come on, see a little something. Go to the can't trust these girls no more, cause you just want to the Ya, de mitondra ny lanonana ozy ny ranamantsika izay. Tonga tsika amin'le fiovana ngeza be anankiray io zany de ny antokatrano resantsika. De misy fitenenana hoe ny inona ihany ny tsy miova. Inona ny tsy miova? Ny adala ihany angamba ny tsy miova e. Ary matoa rehefa tsy miova de efa araka nambara teo tsy voaova de efa mamatotra izay. Efa zavatra efa manandevy raha tsy voaova. De ndenge rahantsika ohatra nitatsika teny ampampahany. Efa amondo zao de mbola tsy miova ihany le ranamana. De satria tiana loatra le izy, le filany nofo. Ho anay lehilahy inona moa le izy? Ve anankitelo. Vola voninahitra de le fahatelo viavy. Ka tratran'le ve anankiray le ranamany ty de araongy fa de tsy miova e. Efa amondo zao de mbola Fuck your skull, bang bang, come on, see a little something. Go to the can't trust these girls no more, cause you just want to the one more that for your face, standing, concentrate, nothing, content. Keep them back to back to back, back to back to back. Shay, you know the just fair. Shay, you know the just fair. Oh, yes, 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 Ohatry zany tsika io e. Satria tiana loatra le raha efa amondo zao de mbola andeha voalohany voafoaka ny moto. Voaka ny hôpitaly mbola. Domy tomobile. Voaka ny hôpitaly mbola. Agnaty lavaka farany. Ka miovay. Miova ny fanavaozana ny saina ambany iny ao.
amantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra ka dia iova zany tsika. Andeha ary ao an-tokantrano hojerentsika hoe fiovana manahoana inona moa ny ao an-tokantrano indrindra fa eo amin'ny fifandraisan'ny mpivady zany. Niviny ankonana. Ny atonga fiovana amin'ny ankapobeny aloha zany misy ihany ny vehivavy hoe tena premier ministre ohatrano. Ka mahatonga ny fikorotanana dia matetika zay le tsy hitovy le hoe tsy manaiky fa le vehivavy no mitady fe. Anisany zany. Fa eto zany dia hoe mitodika amintsika lehilahy satria lehilahy ny lohan'ny fiangonana, lohan'ny tokantrano. Dia amintsika mihitsy aloha zany entefany tamin'ny fanjerintsika tamin'ny farany izy fandresako kely any omaly. Dia itsika no mitady fiadanana sy filaminana sy fiovana amin'ny raha matoa dia itsika no miova. Dia zay mahatonga ny resany eto hoe fomba fifandraisan'ny vehivavy na fitantanana azy. Fomba hoentsika mihevitra ny vehivavy. Dia zay ny resany mpandinika io fa tsy za nanao an'io fa za maka fotsiny dia mba mianatra. Traiter une femme comme une reine et elle te traitera comme un roi. Moa tsy zany va ny tadiavintsika. Rehefa ohatrany dia mba ohatran'ny mpanjaka lahy kely. Fa tsy mpanjaka lahy kely ianao raha tsy ataonao mpanjaka vavy koa raha matoa. Dia mbola sy nitoy ny eo hoe traiter une femme comme un jeu, elle te montrera comment on joue. Dia anjarantsika mandinika azy. Faharoa, ina moa ny antony zany? Ny antony dia tsotra. Efa natsiditsika omaly ihany hoe misy toetry vehivavy io. Manana toetra ny vehivavy. Ahoana moa ny toetra ny vehivavy? La femme sait aimer, elle sait supporter, elle sait endurer, elle sait pardonner. Zany manana zany toetra tsara izany ary zay koa tadiavintsika ilaintsika mba hampirindra sy hampilamina ny tokantrano. Hananany vehivavy zany. Hananany zany. Rehefa tia izy dia tia. Ary tsy ampianarina amin'ity izy fa hainy io. Zay mahatonga anazy hoe manaiky ny saina ataony fa tsy manaiky ny tsy hainy. Elle sait endurer, supporter. Mahazaka io, mahatanty marary io. Ary raha fifadinkanina tsy mihinana zany ireo mahatanty tsy mihinana. Ary mahavita miaritra. Firifiry ny vehivavy rehefa maty vady. Na dia mbola tanora aza mahavita hoe za tsy hanambady tsony fa hitaizany zanako. Fa ny lehilahy raha mbola tanora lasa raha matoa indray tsy maharitra firy volana koa rehefa misy olona efa tonga. Tsy maharitra ny lehilahy fa ny vehivavy maharitra. Mamela heloka sy mamindra fo. Dia ny fandraisantsika tamin'ny kisarisary hoe samby ny famboraka daholo izy mivady rehefa hita hoe ho faty fa nieritreritra nihinana hena misy poizina. Dia ny famboraka mamela raha ho faty zao ve? Mamela anao ay. Hainao moa ozy ranga. Zanakiraha zanam-pivarotra charbon. Anangy iny. Ozy raha matoa. Hay ve? Etsika nge ho faty. Mbola zany koa ve ny ilana problème ve ny mamela anao ozy raha matoa ary. Fa izao ozy raha matoa za koa mba manaresana aminao. Fa ahoana? Tenao le zanakitsika Laiev le Jean. Zanakiraha saonina namanao nge iny. Ozy ranga. Ato an-tranoko ato ianao manao zany. Ozy raha matoa ho faty nge tsika. Tsy aloha ve famela? Eny ary. Alao ifamela. Kay rehefa aveo nisy ny laza fa le alika maty kay tsy maty ny le poizina fa voadona ny tomobily. Hay ve? Tsy faty ndray zany tsika. Todika amin'izay ranga. Zanakiza tsara le Jean.
ianao konge akiny anao izy tany vela fa ianao tatrano tena lasa ianao sy le gens tsy mila anao tsony fa tsy mahay mamely tsika lera fa ny vehivavy mahay fa ozy ry ambany mais quand elle veut montrer sa méchanceté, même le diable s'assoit pour prendre des leçons. Rehefa mpiseho tena toetrany izy rehefa io ny test rehefa io ny ampio fahasiany na ny devoly aza maka lesona aminy zay mahatonga azy hoe raha tiana ilamina dia alamina aloha raha matoa raisoa amin'ny toerana tokony ho izy raha matoa mila apetraka amin'ny toerana zay zany ny azo resana mikasika ito ary ina moa ny tadiavintsika tsy hoe zay tsy zavatra mandeha ila ohatra zay zany tadiavina satria mpivady fa nareo roa mihitsy mitanitsika dia hoe couple heureux mpivady tena samby matsapan'izany hoe bonheur zany ary io araky nambarantsika tarilo miankina aminareo mivady io miankina aminareo rehefa tiana ilaminy dia milamina rehefa tsy alaminy dia tsy milamina nareo ihany io tsisy diran'olo-kafa on peut être un couple heureux et épanoui azo atao tsara zany sady miadana milamina no mivelatra mandroso tena hoe iriny olo le azo atao zany fa inona ny manimba an'le izy reto misy zavatra voalohany douter parfois rehefa matetika tsy matokitoky tsy mifampatoky dia mitatra io manjary misimisy mifamalimaly miadiady hevitra dispute manomboka mifamalimaly fampitsaingotsaingo dia avy eo tsy mety mitovy hevitra ny anankiray milaza fa voalavo ny anankiray milaza fa totozina zavatra madinika azy nefa samby voalavo ihany io na totozina voalavo azo alamina dia farany manomboka efa tsy dia tia miaraka mitokatokana taditady manokanokana na rangana raha matoa efa manomboka ho lasa izay vadika ty amin'ny ilany ne pas sentir amoureux à chaque instant manomboka maty le fitiavana ao anaty eo manomboka tsy taitra mahita ny ramatoana mahita ny rangady ohatra mahita sotrobe azo lasa mandeha miasa ohatra tsy mahataitra tonga izy dohatra ny tsisy afaliana maninona rehefa matsapany zany dia efa manomboka lasa izy zay sotrobe azo moa mivery tsy mahataitra moa hita tsy mahafaly izy azy sotrobe azo dia manomboka se sentir triste et énervé manomboka malahelohelo ohatrany eo any raha matoa eo ranga fa malahelohelo matsiaro ary dia manomboka rehefa malahelohelo dia manomboka masetsieky nernerveux na nernerveuse zay dia fara manomboka miatakataka na mandimandry aza dia samy mifaly melamosina fotsiny esa MMS fa inona amin'ny inona moa le farany indrindriny matory miesona sisa raha vao mba te hiresaka dia avizaka manomboka miatakataka rehefa manao raha dia na mihinan-kanina azy efa tsy miaraka homana mihinana aloha ny anankiray dia mihinana dia efa tsy manahitra tsony zany efa zay matory ny anankiray dia ny anankiray ry amin'ny canapé malaina ny andeha hifanatiny manomboka miata efa manomboka lasa izy zay tsy zany ny tokantrano tadiaviny tsy zany ny atao hoe couple heureux inona mahatonga an'io efa misy santionan'io hoe mahafaty ny atao hoe fitiavany mpivady lasa mangatsika ary dia tonga faharavana moa ny afarany dia lasa ny deuxième bureau ny troisième bureau vitatra ny tokantrano ny ny fitiavana io tsy maty tonga dia avetrany dia tonga dia hoe maty avetrany miredareda be tonga dia maty fa tsy kelikely mahafaty azy ahoana ny mahafaty azy comment l'amour meurt fomba fahafatesany comment l'amour meurt-il
Vous pensez que l'amour meurt du jour au lendemain? Non. L'amour meurt lentement. Tsy tonga de hoe androany nareo fankaty be fampitatana fa vidy chocolat mihinana reo amin'ny abdalahoady glace de raha pitsy tonga de hoe vitatreny aminay. Tsy zany io fa tsy kelikely mahafaty azy, tsy kelikely. Il meurt par le manque de dialogue. Io tsy mifampiresaka io, tsy mifampizara. Manomboka mahafaty azy kelikely io. Manque d'affection et de gentillesse et par un manque d'intérêt par rapport à l'autre. Manomboka tsy mba mifampitsikitsiky io. Tsy mba zay koa moa de mbola mianatra an'izany, mbola tsy ary nanome rose ny madama zany. Fihetsika madinidinika tsy ohatrany hoe ny zavatra tsy zaka amin'ny vehivavy zany de izy hoe ohatrany tsy misy izy. Ohatrany tsy miexiste izy. Zay le sotrobe azo nresahako teo. Tsy zakany zany. Fa raha tsaronao foana izy, fatany fa hoe tsarona izy, eo izy, misy izy, de milamina, milamina. L'amour n'est pas fait de grandes manifestations, mais de petits détails et gestes. Inona le détail kely? Tsy hoe mila zavatra ngeza be koa nefa izy. Il suivit avec de petits gestes au quotidien. Un bonjour. As-tu bien dormi? Be manao bonjour kely vao mifoha. Bonjour. Natory tsara ve alina? Fa misy efa tsy mahazo an'izany. Na nandry ianao na tsy nandry ianao rehefa mifody samy mandeha amin'ny andehanany agny. Mahafaty anazy io. Fa ikolokoloana anazy zany zay vao mifoha maraina. Bonjour. Natory tsara. Nanahoana le andry tsara ny volona zany. Mba fantany hoe hitany. Izy efa amboarina ny volo. Aolana vy. Aolana valana. Mandalo eo anoloanao mbola tsy hitanao foana hoe niditra coiffeur nge ty vadiko ty. Selona ndray ny akanjo atao le manjelanjelatra be ka atao le matroka be mbola tsy hitanao foana hoe tsara zany didina akanjo zany. Fa zavatra andrasany tena. Mahafinaritra be koa ianao zany. Hay tena tsara tareo ohatrany ty. Tena mety tena tiako mihitsy nanaovanao le volona ohatrany mba atao ohatran'izao moa le izy. Zavatra kely madinidinika ohatr'izany resahany. Mba manao zavatra izy na tsy de mahafinaritra azy. Manjaitra bokotra akanjo de mba atao ty ampiraka efa aleo mba amboariko ty anankiray ty. Aleo fampiakaro kelikely ty. Ampiko anao. Indrindra moa fa misasaka kopy farany alan'ny lehilahy fa io koa farany tiany vehivavy rehefa manao an'io. Aleo fa sasako ny kopy. Sasako ny kopy. Fa indraindray tsika rehefa misy zavatra angatahana vao mody manasanasa kopy eo. Un gentil mot murmuré à l'oreille. Misy teny mahafinaritra mba bitsibitsihana ao an-tsofiny eo. Je t'aime. Un petit bisou. Tsy misy hoe bisou atetika rehefa hoe anniversaire. Ave lo bisou anniversaire. Fa tsy misy hoe anniversaire. Fa mba manao bisou kely. Mba mihodina kely andeha de mba mahazo bisou kely raha matoa meme kely izy. Tsarony ianao any ampiasana any mba fampatsiaro e. Fa rehefa tsy zany sotro be azo. Lasa indray. Indraindray izy tena aleo an'iny lasany. Tonga indray de miferina indray rehefa tonga any an-trano sady tsisy bisou, tsisy teny mamy, tsy hita mihitsy ataona olana volona iny nefa tonga avy mbola trerina indray. Ina dolo rito. Tsy ampy ohatran'izao ngenao fa natao ina dolo ny volo. Lansady anga. Zany ny azo fa maty io. Maty fitiavan'io raha zany toy. La grandeur de l'amour est faite d'attitudes petites et gratuites. Tsy zavatra ngeza be ny fitiavana tiana miredareda de tsy zavatra ngeza be fa fomba sy fihetsika madinidinika io zay. L'amour doit être nourri tous les jours pour rester en vie. Isan'andro zany. De mba atao zany zalahy. Raha tsy eto raha entinareo mivady moa de misaoran'Andriamanitra. Fa raha tsy entinareo mivady mbola manahirana koa io. Satria ianao tonga any an-trano tsy mahazo bisou zany izy hatramby zay androany ianao tonga anao bisou. Fa nisy ino e. Misy raha voninao ndraika anao io akagny.
raha tsy fataonao ke de mba mamaly ianao tsy nanaraka séminaire re aza matahotra ianao fa ho ataoko foana io isan'andro. Amen. Zay ny fomba hafatesany. Dia ahoana moa ny atao hoe ahoana ary ny atongavana amin'ny atao hoe couple heureux. 10 habitudes à apprendre pour être heureux en couple. Reto ary misy taritarana tsy ampy io fa mba santiana nomen'le olona antsika. Voalohany de maninona ozy? Aller au lit à la même heure. Mba manao sacrifice ozy ao ndamosiny zavatra tsara de mba misy sacrifice atao. Na de hoe te hijery baolina be azy anao efa reraka raha matao zany mba andeha atory. Avelagny aloha baolina. Alors mba hiaraka atory. Mba miaraka mamonjy amin'ny fotoana hitovizana mpandrina. Zany koa raha matao. Tena ty le nouvelasy ty tena io le tena mba tiako hita ny faran'io. Nefa rangahy efa teo andry. Avelagny aloha zany. Allo mba misacrifice kely aloha fa allo mba miaraka. Aller au lit à la même heure. Cultiver des intérêts communs. Ity moa matetika efa anao ny tantaran'ny ramama zay de le hoe le mandeha médecin. Mba misy zavatra iarahany. Hita rangahy fa ty boule. Makany boule foana izy. Tsy hita mihitsy fomba iarahana de raha matomba mandefitra. Allo mba naraka anao any boule. Na de tsy hainao aza le izy fa tsy maninona fa de allo mba iaretany eo e. Ohatra zany koa rangahy farany tsy tiany rangahy mihitsy ny lehilahy ty le mentsena mivezivezy ty. Fa allo mba no porter madame androany. Ohatrina voatabity tokony firiny. Tsy mety zao ve? Allo very natindray. Viry atindray. Ohatriny ty. Tsy mety zao ve? Makarindray. Fa rangahy zany manaraka. Rangahy io vao miteny ty fa mora nohon'ny arity tonga de vidiny io. Raha matombola mampitovy asa mampitovy ady varitra koa adiny roa sy telo. Tsy mba zao le izy. Eny ananala zao re. Allo mba anao mba miakatra kely moa anao de zao mandany andro zany rangahy fa izy tonga de paf avy hatrany de vita. Mety 50. 50 de tovy 250. Tsy mety. Nefa lasa izy. Nefa mety de mety, efa tsy mety de tsy mety. Fa anao tsy maintsy manaraka rany aloha le izy miaraka amin'ny porter madame aloha. Mba amboarina zany. Mba manao zavatra mba iarahana. Marcher côte à côte ou main dans la main. Mandeha amin'ny arabe. Na misy zavatra atao de mba mifampitantana. Tanora tsy mifampitantana efa antitra zay efa mifampitantana ka atao akory. Fa izaho e. Izaho. Tsy fidy no le manao retraite manao loha serine iny. Le manao loha serine iny efa misy zavatra tsy milaminao zay. Fahaefatra savoir faire confiance et pardonner. Sady mifampatoky, miezana mihitsy ambolena fampitokisana. Ary eo anatin'ny saina de hoe vadiko ane ty tenako ty e. Rehefa mitaka izy aloha fitany any. Anazy zany. Fa za de atoky azy. Miaingy aminao aloha. De mamela eloko. Tenako nge io de ilako nge io de hoe silako izy satria atao la tehezako e. Avelako satria raha mamono an'io de mamono tena. Fa dimy. Se concentrer sur ce que l'autre fait de bien plutôt que ce qu'il ou elle fait de mal. Tsy mety tanteraka ny olona rehetra manana ny fahalemeny ary manao fahadisoana daholo tsika rehetra. Dikan'izany tsy le fahadisoana ny tadidina le zavatra tsy nety natao fa mba le zavatra tsara ny jerevana sy alebiazana anatiny fo. Zay mampatsara ny fitiavana. De le nitsekiresako te moa fa tsy voaresako. Le hoe komitin'ny fiangonana sy ny sisa tena hoe izy mivady samby lehibe tao fiangonana. Fa tonga de namonjy ny pasteur efa ndresako antsika namonjy ny pasteur tonga de miazakazaka misefisefy be raha matony tonga voalohany pasteur anina lehilahy tsy manjary izy lehilahy tsy manjary izy fa tsy le rajaona vadiko de gago pasteur président ny Samaritaina nge zany rajaona zany ary ianao ty amin'ny Dorcas fa maninona ny lehilahy tsy manjary lehilahy tsy manjary fa zao tsofrano zay fa hisaraka zay gago rapazy tonga koa rangahy fa mamokovoko be any erina avy any mbola vavavava ihany koa tena. Zay mihitsy rapasy tsofrano fa hisaraka zay gago rapasy. Fa naninona reo e. Andry ny fiangonana de hisaraka. Zay fa leo. Leo. Io ko vavy maneno. Ianao koa lehilahy moaka. Allo zay hisaraka.
mikalma aloha nareo zy rapasy avy aloha anao rangahy aloha narina zao fanambadiana avy anao tena avela tokotany eo ramato adiny roa nandresy lahatra nrangahy zao angeny mety fetraika any io ty ianao lehilahin'Andriamanitra voalotiny ianar'Andriamanitra va tsisy hevitra fa hoe sarao zay de tsofrao zay fa isaraka ihany rangahy tapitra ny adiny roa isaraka alondre ramatoa ndray resana koa ramatoa adiny ray ramatoa tsy vita ihany koa isaraka ihany zao arozy rapasy avy nareo roa ty sarako ianareo ary tsofoko rano ianareo fa isaraka fa izao eto anatreko eto ndray samby mitenena zavatra 3 tsara mirairay avy ianao rangahy tenena zavatra 3 tsara amin'ny ramatoa ramatoa mitenena zavatra 3 tsara amin'ny rangahy fanilika ihany izy roa ianao vehivavy koa vavy maneno ianao mitenena aloha bitaka eto vavanao de niteny zay mihitsy ny mahalehilahy moaka anao tsisy na eto mason'ny pasteur de io mihitsy tsy tiavako any fa sarao zahay rehefa tsy teny izy aloha za teny aloha ozy le ramatoa izy aloha lehilahy moaka izy fa izy ndray aloha vola tonga ohatrany daholo izy koa aloha tsara ohatrany nino ohatrany prime ministre ohatrany fa izy ndray aloha mahakarakarank'izy izy aloha nefa rana moka nitomany le ramatoa satria hay tsara ihany le rangaty rehefa diniko satria izy aloha na de masika aza rahan'Andriamanitra ndray aloha tsy mba ataony ambanin-javatra anomboka tonga sa izy aloha tomany am'izay izy aloha tsy tonga ny 3 nrotsaka ranomasiny ramatoa tena hoe ka tsara le rangaty rehefa tena diniko ary vady manao ahoana moa tadiavana fa sady mahakarakarank'izy vola tonga ao an-trano sady mivavaka izy aloha okany ianao zay ozy raha pasteur andrangany re zao arangahy ka efa manomboka mamisa visa manomboka fenofeno ya aleo ndray ary teneniko tsy mamety an'io vehivavy nenako vavy maneno izy aloha ako vavy maneno fa izy koa aloha de mivavaka izy izy aloha tena saratra tora ary tena rehefa eviny zay de eviny fa izy ndray aloha mahay mitantana volanay zay tonga tsisy mipika fa ty mandehandeha tanjana izy aloha nanomboka koa lasany andrangah izy aloha satria rehefa nijery tsara ihany ka ty vadiko ty rehefa dinina le izy le toetra tsara be de be noho le ratsy eo aminy ny hafa rano fampijery izy pasteur ivavah de tsofo rano fa tsy saraka ndray zahay satria rehefa nandinika tsy le ratsy ty mato hoe tsy le mal fa le bien de le bien no alehibe azy fa tsy le tsara ny tany saina fa rehefa tany saina ny 3 tsara be dehibe amin'io fa ena de se faire des câlins fa ela ohatsy nahitana zany câlin zany raha mba tady anao câlin iny ndraiky ty tsy hitanao le volagna raha io tsisy fotoana na câlin atokany fotoana de mamisy câlin fa fito savoir dire je t'aime et passer une bonne journée tous les matins de io le hoe mo madinidiniky je t'aime fa efa ela tsy nahenompo vady zany tamitsika tato hoe mbola tsy henoko zany je t'aime zany mahamenatra miteny zany fa ianarany fa valo savoir se dire bonne nuit à tous les soirs même lorsqu'on se sent triste ou en colère na de miady aza tsy hoe rehefa vindraka miady de fa tsy io mila samby mandry mandeha fandehany agny efa retirety zao fa mbola manao efa vindraka de mbola bonne nuit fa si mora korano zany mora korano zany fa sivy prendre des nouvelles pendant la journée fa tsy atao sotro be azo mivoaka de agny igny de agny fa mba mantany manakory izy mba miantso antso ndraindray fa tsy antso matetika koa manao ny anao any efa ody de mba fatany tena mieritreritra anahy izy zany ary fahafolo être fier d'être vu en compagnie de son ou sa partenaire
fa tsy hoe rehefa masin'olo nano mandeha aloha fa magnaraka rehefa avekeo tsy mety araka masin'olo rehefa mipetraka sy le misy elanelana ray metatra ary tsy misy présentation mihitsy hoe io vadiko manahirana zany mba samby mijery samby mitsangana de fa milaza mombamomba azy fa rehefa mitsangana de za ihany fa tsy samy teny hoe io ramatoa io ramatoa na io ranga santuna zany zay araky ny torohevitra mba nomeny antsika amaranantsika azy de zao hoe tahaka an'le pyramide de changement personnel de misy pyramide ihany koa misy dingana ny atongavana am'izany hoe tokantrano pyramide du couple heureux zany ina moa ntytsika tongavana tsy eo amin'ny faratampony io ve vivre ensemble en harmonie zany hoe tena miaina milaminy mifanaraka tsara ny zavatra rehetra vao tapateny fotsiny tenanao efa fantatry ny anankiray zay ny ilainao ohatrysy ay efa fantatry vao mitsangana ianao de efa fantany zavatra ilainao e vao iteny ianao de efa fantany efa mifankalala satria mifampiresaka marary ianao de efa fantany nisy zavatra nandonao tany ampiasana de efa fantany mifankalala e milamina zavatra fantany hoe aza atao ty tsy ataoko ty fity matezany atao ty mafaly an'io etc. Trouver l'équilibre entre soi, l'autre et le couple. Rehefa milamina ianareo de milamina ihany koa na ny manodidina sy ny fiarahamonina aza. Communiquer librement et sereinement, évoluer ensemble et séparément. Na miaraka na misaraka de samby mandroso mifampandroso zany mpivady fa tsy misy mifampanoatoana na miteraka manimba fiainam-panahina ny fiainany anankiray fa mifameno tsara zay ny tanjony fa misy dingana vao tonga am'izany fa any am'dingana ray roa telo dimingana fa dimy koa misy an'io fa tsy misy miainga aloha amin'ny fitiavana aloha ny anomboany dikan'izany raha mifankatiana re mbola ary amin'ny etazy farany ambany zany hoe za tianao de anao ti ahy s'aimer fort l'un l'autre, envie d'être ensemble, valeurs communes et vision du couple partagée. Am'zany dingana zany ny ankamarontsika aloha mba am'zany kosa zay vao nivady araky ny hirany izy moa le vetule arty le tsy zatsay mamitapitak'olo tiako hoe tsy zatsay aleo mifampatoky tsara o zay vao mifanambaly faravarasiny aloha mba eo e dingana voalohany zay de manomboka matsiaro sentiment matsiaro fahatsapana resaka sécurité en sécurité anao satria maninona mifanaja ary mifampatoky mifanaja manaja tena ary manaja ny hafany misy fifanajana zany hoe le fitiavana tsy minona amin'ny hoe tiako fa mifanaja manaja mametraka amin'ny toerana mametraka ny lehilahy amin'ny toerana mametraka amin'ny vehivavy amin'ny toerana fa tsy le mason'olona tsy de lehilahy io ndraiky zao de ohatra zao halana baraka mason'olona eny le ranga matetika vehivavy manao azy te hiseho izy angamba satria mamenatra azy angamba fihetsika ranga de latsainy mason'olona io ndraiky koa moa di hagnano an'io tsy hainy aby mizaka an'izany akeo ary mason'olona ary le rangana efa mamodikodina mba mafy aminazy teny masom-bahoaka na hoe tsy indraiky moa de say amaly an'izany aby io tsy sainy aby mamaly alana baraka fa mifanaja sy fanomey voninahitra rehefa mahatsapa an'izany ny anankiroa na ny lahy na ny vavy manana sentiment na sécurité zany izy fahatelo miakatra midingana manomboka mifandray connexion se sentir aimé matsiaro fa tiana ianao ary zava-dehibe rehefa matsiaro hoe ianao mahatsapa hoe tia ny vadinao de vadinao tia anao matsiaro tiana zany comprise na compris partager des choses en commun bienveillance complicité intimité manomboka tonga midingana fahatelo efa tonga am'izany manomboka hoe mifampatoky tsy mifampatoky fotsiny fa manomboka hoe matsiaro hoe tiana ary anankina ny zavatra responsabiliser manomboka menandraikitra manomboka mifandray ary efa manomboka araka nambara teo hoe manomboka tonga le hoe vao tsy miteny akory ianao de efa fantatra le zavatra ilainy fihetsika fotsiny de efa fantatra
toetra fotsiny misy zavatra ifankalalana efa mifandray zany misy complicité ao raha misy olona tonga ao ka tiana tao hoe androsoa dité dia na tsy mitena azy dia fantatra hoe rosoako dité ty na tsy rosoana dité io fa tsy mila asina zany io efa mandeha ho azy zany misy complicité amin'izy roa dia tonga fivelarana épanouissement se sentir valorisé encouragé soutenu penser et agir en équipe manomboka misy complicité mitombo zany le complicité taty ambany matsapa fa manana ny toerana manana ny lanjana matsapa ianao fa ny vadinao manome toerana sy manome lanjanao nivon'ny fiarahanareo na nivon'ny fiarahamonina dia fahadimo dia tonga ry amin'ny tanjon'ireo hoe vivre ensemble en harmonie manana vie équilibrée communiquer librement et sereinement et mitombo évoluer ensemble et séparément zay zany raha ambara tsotsotra ny fiovana tokony atao nivon'ny tokantrano maromaro izy teo dia ny farany angamba tenin'Andriamanitra amaranantsika azy tenin'Andriamanitra amaranantsika azy atsidiko fotsiny ty cadeau anareo hoe rahalahy Aurelio haiza ndray le izy ya hitako ihany ka hitako ihany le izy le fiovana ozytsika efa nahazatsa araka le teo hoe tsy hizatsay fa mba miova am'le mahazatsa dia misy fahazarana ianarana tsy zatsa nanao je t'aime dia mba mizatsa manao je t'aime tsy zatra le hoe mba mijery ny lelelana le rangano zany solana toka solana atao zao tsy hitan'ny raha matoa mihitsy mba misongadgadiny eo tsy manahitra ny raha matoa fa indrindra moa vehivavy araka ny resahana teo rovitina ny katoko apetaka nitsiko tsy hitany rangaha kory atao mangamanga tsy hitany atao mavomavo tsy hitany fa mba jerena izy miezaka zany miova tahaka zany resahana teo na fihinana na fisotro na zavatra fijery na le hoe hiaraka ankatiana hiaraka makary mafy be zany fa misy dingana ozy misy dingana le fiovana tsy hanao commentaire fa alefako. Bonjour à tous. Je voudrais commencer par une histoire. Depuis 1908, l'équipe cycliste britannique a connu échec sur échec. Ils n'ont gagné qu'une seule médaille aux Jeux Olympiques et rien dans la plus grande compétition cycliste. Tapahako le izy dia manontany anareo ina ny lesona azo tsoahana anatin'izay mandeha kely izy dia tapahako ao mba mamaly amin'izay nareo ao ary. Bonjour à tous. Je voudrais commencer par une histoire. Depuis 1908, l'équipe cycliste britannique a connu échec sur échec. Ils n'ont gagné qu'une seule médaille aux Jeux Olympiques et rien dans la plus grande compétition cycliste, le Tour de France. Mais tout a changé en 2003, lorsque Dave Brailsford a rejoint l'équipe en tant que nouvel entraîneur de performance. Il croyait en ce concept appelé l'agrégation des gains marginaux, qui, pour lui, signifiait essentiellement l'amélioration de chaque domaine du cyclisme, qu'il soit grand ou petit, de seulement 1%. Améliorer les domaines principaux, tels que l'entraînement et la nutrition, n'apporterait aucun avantage à l'équipe, puisque les autres équipes le faisaient déjà. L'entraîneur Dave a décidé d'engager un chirurgien pour une journée, afin qu'il enseigne à l'équipe cycliste comment se laver correctement les mains, de manière à minimiser le risque d'attraper un rhume ou une grippe. Il a également testé sur son équipe différents gels de massage pour voir lequel permettait la récupération musculaire la plus rapide. Ils sont même allés jusqu'à essayer tous les différents types de matelas et d'oreillers pour voir lesquels étaient les meilleurs pour leur sommeil et leur récupération. Une fois qu'ils ont découvert les meilleurs, ils les ont emmenés dans l'hôtel où ils dormaient avant de participer au Tour de France ou à d'autres courses importantes. Grâce à ces mesures, Dave a promis à lui-même et à son équipe de remporter la médaille d'or du Tour de France dans 5 ans. Ils l'ont gagnée. Pas dans 5 ans, mais dans 3 ans. Et l'année suivante encore.
Aujourd'hui, ils ont plus de 6 médailles d'or combinées du Tour de France et des Jeux Olympiques grâce au pouvoir de l'accumulation de petites habitudes qui s'additionnent au fil du temps. Les habitudes quotidiennes sont ce qui fait de nous ce que nous sommes. Même de minuscules changements, comme le fait d'être 1% meilleur chaque jour, peuvent vous rendre 37% meilleur en seulement un an. Ina lesina tsoana. Ina lesina tsoana. Ya, tsangano tanana. Oui, misy feondeha lahatra. Ina ny lesina azy tsoana teo? Misy ezaka nataony. Ezaka ngeza be sa ezaka madinika. Tanjona nametraka tanjona aloha izy dia ahazo médaille d'or amin'ny course bisikileta. Tanjona iny. Amin'ny fomba ahoana azahoana an'izany atongavana amin'ny tanjona? Nandramana. Resaka hoe sakafo sy vitamine efa ataon'olona rehetra dikan'izany mitovy amin'ny rehetrarehetra ihany izy. Fa zavatra madinidinika no nandinika izy dia nandinika madinidinika. Resaka sasa-tanana. Mampiasa gel de massage dia ondana hatoriana mba azona torimaso tsara. Zay ny nataony. Fa hitany hoe raha ambon'ilay sakafo efa ataon'ny olona io. Fa manova fomba kely fotsiny fa azoko antoka fa afaka 5 taona ho azony ny médaille d'or. Tsy niandra 5 taona fa 3 taona fotsiny dia azony zareo ary efa natratra enina ny médaille d'or azony zareo. Dikan'izany le havana araka nambara teo. Sarotra ho le zavatra maromaro ovana teo sy ahintsana teo. Fa manomboa amin'ny zavatra kelikely madinidinika. Fa ho tonga tokantranontsika ny bonheur ary ho tain'Andriamanitra ny asa mandrarasy ny fivelomantsika. Amen. Toizantsika kely indray ary alohan'ny amaranantsika azy. Toy kely. À l'inverse, si vous adoptez de mauvaises habitudes, le fait d'être 1% moins bon chaque jour peut vous rapprocher de zéro. L'intérêt composé est connu comme la 8e merveille du monde, et je suis sûre que vous comprenez son pouvoir lorsqu'il s'agit d'investissement et d'argent. Mais ce que vous ne savez probablement pas, c'est que l'intérêt composé ne fonctionne pas seulement avec l'argent, mais... Mba hisiny fisindrotana dia vola foana ny ao anatina saina. Fa itsy vola ihany. Marina zany. Fa ny manova araka nambarantsika teo hoe. Ny karamanao tsy mitombo nefa gaga ianao raha manaraka zavatra nresana teo fa misy ambombava mitaonao avy amin'ny farany volana. Satria naninona? Nisy fomba novana. Finanan-kena na hena, finanana varimaina namboarina, fomba fahandro namboarina. Zay ihany amboarina. Ditanao fa ny ankizy bolangina rangaha falifaly vola mananamby. Nefa vidim-piainana miakatra dia gaga ianao miracle ty. Vidim-piainana nefa miakatra manina mbola misy an'ireto ampy nefa taloha vidim-piainana moramora tsisy tsy ampy mahatratra ny farany volana aza. Zay le hoe manova tsikelikely. Zay ny ampianarina antsika eto. Tsy moramora zany nefa mamolaka ny saina ao anatiny zany. Aussi lorsqu'il s'agit d'autres choses, comme les habitudes. Lorsque les gens commencent une habitude, ce à quoi ils s'attendent généralement ressemble à quelque chose comme ceci. Une courbe linéaire. Avy trano dia mieritretsika hoe vao manova androany tonga dia efa miova daholo ny rehetrarehetra. Impeccable, 2 impeccable, 3 impeccable ny ao tokantrano satria iova. Tsy ohatry zany io. Tsy ohatry zany io. Mais la réalité est quelque peu différente. Elle ressemble à ceci. Remarquez-vous la progression au début? Elle est presque plate. Elle semble plutôt insignifiante et pas vraiment perceptible. L'auteur appelle cette partie la vallée de la déception. Vous faites trop d'efforts et pourtant, vous ne voyez presque aucun résultat. C'est le moment où la douleur que vous ressentez est la plus forte, mais où les résultats que vous voyez sont les plus faibles. C'est la partie où vous travaillez sur votre entreprise pendant près d'1 an, mais ne voyez toujours pas de profit. C'est la partie où vous continuez à aller à la salle de gym, mais ne voyez aucun changement lorsque vous vous regardez dans le miroir. C'est la partie où vous continuez à charger des vidéos sur votre chaîne YouTube, mais personne ne les regarde. Vallée de la mandalo amin'izany zany no rehefa hanova. Ohatra tsika hoe ngeza be dia te hanary-poa dia lasa mikotrana. Tsy hoe vao niazakazaka ny ray na nirona herinandro anao dia efa mijery tena ohatrany tsy miaina mihitsy ny lanjako zany. Ataony régime.
efa tsy mihinana paty tsy mihinana ina jerevana mbola ohatran'ny voame ny aika zany mitombo kely zany poa ketraka tena tsy arako ty za fotsiny faty teto hoaniko ndray fa mandalo an'io zany mandalo an'izany atao hoe valet de la déception zay aloha mandalo an'izay. Il arrive finalement un moment où la courbe de croissance dépasse la courbe de douleur et où vous commencez à voir les résultats. Malheureusement, beaucoup de gens ne peuvent pas attendre ce moment et abandonnent trop tôt. Seules les personnes qui continuent à s'améliorer finissent par connaître la croissance exponentielle. Maintenant, voici la grande question. Nanoizy anazy eo misy zavatra mbola lalina be dia ozy izy hoe andraso angeto kely lalina be le izy dia aleo tsy ampiasana zava-dalina tsony fa ataontsika tsotsotra ny isarahantsika. Comment améliorer réellement 1% chaque jour? De quoi avez-vous besoin pour cela? Beaucoup de gens pensent que vous avez besoin d'objectifs mieux définis, mais ce n'est pas le cas. Par exemple, l'histoire de l'équipe de cyclisme que je viens de vous raconter, ils avaient toujours le même objectif qui était de gagner une médaille d'or. Ce n'est pas l'objectif qui a changé, c'est le système. À mon avis, c'est l'un des principaux enseignements du livre et la deuxième leçon de cette vidéo, ne vous concentrez pas sur les objectifs, mais sur les systèmes. L'auteur dit, pendant de nombreuses années, c'est aussi de cette manière que j'ai abordé mes habitudes. Chacune d'entre elles était un objectif à atteindre. Je me fixais des objectifs pour les notes que je voulais obtenir à l'école, pour les poids que je voulais soulever à la salle de sport, pour les bénéfices que je voulais réaliser dans les affaires. J'en ai réussi quelques-uns, mais j'ai échoué à beaucoup d'entre eux. Finalement, j'ai commencé à réaliser que mes résultats avaient très peu à voir avec les objectifs que je me fixais et presque tout à voir avec les systèmes que je suivais. Vous vous demandez probablement quelle est la différence entre un objectif et un système. Alors, laissez-moi vous donner quelques exemples. Gagner... io ny tena azavaina ary io ny marina manana tanjona daholo ny olona fa tsy mety de tanjona ny eritreretina fa tsy mieritreritra loatra le système de le fomba atarakarana an'le tanjona. Ny tanjona na ny olona mahomby na ny tsy mahomby samby mitovy ny tanjona fa eo ny fomba natratrarana ny tanjona zay ny mahasamy hafa iny atao hoe système. Ka raha tsy nahomby tsy ny objectif ny sy ny vovana fa ny fomba na ny système mila amboarina ary zay le fanavaozana takina amintsika. Tanjontsika nge ho any an-danitra daholo fa ny fomba atongavana any manahoana. Tanjontsika dia samby anana daholo fa ny fomba ananana manahoana. Misy zavatra tokony hovanao. Misy zavatra tokony hovanao. Tean'Andriamanitra farany amin'ny Romanina 12 amehezana zay rehetrarehetra zay hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Romanina 12 koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy sy ranabavy noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotra reo ny tenanareo ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompomana mety ataonareo izany. Ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo zao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no masina. Izay koa namezantsika ny androany amin'ity seminaire ity. Misaotratsika naharitra ny aino n'Andriamanitra rery ny voninahitra. Raha misy banga dia mifanahy masina nameno azy araka ny ambaran'ny apôstôly Paoly hoe zany namboly Apôlôsy nandena fa mifanahy masina ny mampitombo. Dia manararoatra mankasitraka mankatelina ny ray aman-dreny ny tompon'andraikitra ny paroasy sy ny fiangonana ny rehetrarehetra zay ny fandrombona ny fanometanana ny fatateran'ity seminaire ity. Misaotratsika rehetra zay nanaraka ihany koa. Eny fa hatrany ampitan'ny ranomasina any manaraka an'izao mivantana sy antifere dia isorana avokoa ianareo satria raha misy anankiray fotsiny niova dia kita mirapiratra ho an'le olona Pierrot zany. Araka ny voasoratra zay mamerina ny maro ny fahamarinana dia tahaka ny kitana mamirapiratra mandrakizay dore. Zay ny fifaliako, zay ny fifalianay mivady dia mizara mba hampafantatra ny marina.
ary tondran'ny olona amin'ny fahamarinana, amerina ny olona amin'ny fahamarinana ary mififalianay satria raha mpisafidiana inona ny tianareo? Ianareo mivady ve atao mpanan-karem-be fa ny olona rehetra mahantra daholo, sa hoe ny olona rehetra mahantra fa ianareo mivady atao ny olona rehetra manan-karena fa ianareo mivady atao mahantra? Inona ny tianareo? Ny tianay dia aloha le faharoa, satria miaina kokoa zay, satria raha olona rehetra manan-karena vitanareo hoe jery anay ro mivady mahantra tsy maintsy ampinareo zay dia milamina ary mety zay azahanam-be loatra mihoatra nohonareo satria ary milamina be zay, te sotro kafe zay dia makatsy, te hinana paty zay dia makary, ka le olo manam-be daholoko zay ihany tsy manana. Fa raha vadika le zay mivady ny tena rapata be fa ny olona tsisy sa hirana hoandra zay anao tsisy torimaso, vao mivoaka ianao dia mangataka vao nahiraky ny arabe, mitsotsoka ianao mandeha any an-dalana dia zay mahatonga hoe zaraina tompona hitay anareo mpanam-be daholo fa zahay mivady koa tsy ahantra. Amen. Mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy. Ataovy mafy ny tehakitsika. Mankasitraka be da be ndray mandreny l'olona Pierrot satria za mijery an'le réaction le lehilahy makanoty reo samy efa mieritreritra daholo hoe inona ny point dia inona ny tsy vita dia inona ny rehetrarehetra dia zao dia lesona reny lesona ny fampizarana mankasitraka be da be azy tondran'izany namolavolany mino fa tsy mandry andro tsy mandry alina mamolavolany zany mba omenantsika voakan'Andriamanitra, ka dia misy matoky fa tsy ho tahaka ny rano araraka eny amin'ny rano lamosingisa fa mba tena ho tafapaka ao anatintsika tsirairay avy zay. Ny tanjona dia hoe samy hitsenan'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho any lanitra daholo ao anatin'ny fifaliana sy fandresena, ka dia voninahitra ny eo anazy rery any. Amarana ny fotoantsika fa araka ny fanaontsika moa zay tsy hita zay maharatsy azy dia mba misy ny fanatitra kely zay mba hoe tsika anohanana ny zavatra tahaka an'izao, satria misy ny teknisiana amin'ny firy maraina zalahy reo dia efa tonga eo dia mba ho fanohanantsika an'izy ireo zany avy eo moa zany tapitra zay dia andray fitenenana foy ny ray aman-dreny mpitandrina satria manatrika mame voninahitra n'izao etsika izao dia ao afaran'izay dia tsy mbola misy mihetsika sika fa misy zavatra mba noman'ny paroasy ho azy mivady ireo. Malina veriny le izy fa androany tsy hay averiny eky ty samy fetsy io ka maly zay fetseny manko dia androany ndray izy fetsenay eny ary ndao ary tsisy ianina tsony ngamba fa dia mandrositsika ao anatin'izay iza moa ny anaty eo dia ny anandry eny tsita mandrositsika ary aloha dia avetsika miditra ao anatin'ny teny farany zay famitinana menandray aman-dreny mpitandrina ny fitenenana foy dia afaka miakatra tsika le avy any afara tonga dia fa mitondra an'izay mba fotsika ao anatin'izay mariny zany zao fiainako izao mira mafy zay may efa ianao Jesosy efa nekeko ataovy mafimafy le feo ekeko ao mandrosarytsika ianao Jesosy tsy fanekeko andriamanitro izay mitrangy eo amiko anio raha mpitsoratry zay ekeko fa tendrinao fa tendrinao ambony anao ataovy mafy daholo fa ny famerenana kosa ngamba mba fiverenana mba itsika rehetrarehetra kadera rano atolotro ho anao ry tompo ao anatin'izay iry zay anko no anasantsika ny mpitandrina hiakatra ty anoloana
ezatra zay avelana oetrangako fa tsara sady mpanao ny tsarako. Amen. Eny ary da hoaritsika amena ny ray aman-dreny mpitandrina zay isorana be da be satria dia raha tena marina tsy tokony hoe izy io fa manana fandaharam-potoana nefa ny fanomezam-boninahitra ty fotoana ity dia tonga manatrika antsika eto izy ka dia raisitsika ampity hafatanana be ary ny mpitandrina raha zafiny ary Radisson Jean ito. Eny ary saotran'ny président ny paroisse manome ny fivolanana izany zao moa ray fitenenana dia faly miarabantsika manona ny fiadanany tompony toetra amintsika hatramin'izao ka ho mandrakizay. Miaraba ihany koa atrika voatsika tsaray avy zay manaraka izao odoma séminaire antsehatra izao hatraty ampitan-dranomasina dia mirary soatsika tsaray avy ihany koa fa soavan'Andriamanitra ny tsy alina amintsika anio apitso ary ho mandrakizay. Ho marika zany dia ndetsika hitehaka mafy ho mariky ny fivaliana izany ka fandraisena mafy manao hoe ny faharoa manaraka an'izay ihany koa dia isaorana ny tompo satria nanome ny fahafahana na teo ny fikasana rehefa tsy izy no nanome fahafahana dia zava-poana ka dia isaorantsika Andriamanitra zay nanome fahafahana lehibe tombonandro ho an'izao paroasy azonaina izao nanome tolotsaina ihany koa afahana manatanteraka ny hetsika ara-panahy tahaka an'izao ny firenena dia hoe maromarony tahaka an'izao mba afahana ihany koa ny voakan'Andriamanitra mandray zany fampianarana izany dia Andriamanitra no isaorantsika manoloana zay fandaminana rehetrarehetra zay nataony zay raha nikasitsika ka ratsy ny andro fa dia tsara ny andro zany dia samy nandray teto isika. Fatelo sady mamarana satria tsy ataoko lava za efa voasoloana antsika fa miolakolana no kakana hoe karakory eky ty niany ty ho tafaboaka ty maly vao mifady hanina sofa moa zany fa dia hoe mandray fampianarana antsika dia zay le fampianarana ka na dia mbola minenina rehefa niova antsika niany nianatra teo tsika dia tsy maninona rehefa saina ny mety dia mety izy fa rehefa saina ny tsy mety akory atao fa dia tsy mety zay anarany ka manoloana izay fampianarana izay dia reny moa zany no nafafy mba hitondra fifaliana ho antsika hitondra fiainam-baovao antsika hitondra fanavozana ho antsika ihany koa ary ny tena ngeza be dia hoe itsika mihitsy ny voatahiry amin'ny fiainana mandrakizay sady hitondra olona ho an'i Jesosy. Ny tena fanomezana tiany Jesosy dia fanahin'ny olona anankiray mantsy Petera hoe tsy ataoko mpanarato azany ranontsona fa ataoko mpanarato olona ozy zany hoe tena ngeza zany ny fanahin'ny olona anankiray onatraian'i Jesosy ka ho antsika moa zany nomena reny dia mba sady ho raisitsika no ho ampitaina ihany koa izany dia mirary raha mirary mba izao paroasy azonaina zao koa dia ho paroasy ho fitaratra ho modely ao anatin'ny fanompolan'Andriamanitra sy ny asan'Andriamanitra izany. Dia mirary soanareo paroasy azonaina mba tena avelonaina tsy hamona aminaina fa dia mba tena hizara hatrany zany mofinaina izany mba hidirana voakan'Andriamanitra ny fiainana mandrakizay. Farany tsy kely indrindra fa natao farany dia mitodika manokana atoko atao amin'ray aman-dreny DG ny RFA ary loolona Ravio Larson Jean Pierrot ihany koa mivady izay tonga natanteraka ny asan'Andriamanitra mpakasitraka ray aman-dreny satria ny rana ianareo fa tsy nanira-tena ny rano tompo dia lehibe zany hiraka zany ka hoy zahay hoe mafita betsaka amin'izay hiraka nampanaovan'Andriamanitra zay tsy ato Madagasikara ihany fa hatrany ampitan-dranomasina ihany koa hitondra zao afatra zay nampitain'Andriamanitra izao tsy ny olona rehetra nomena fa dia hoe nomena manokana dia nizara izany tamin'ny fifaliana tsapa fa dia adiny 5 ianao ny teny teto fa hitako mbola nany feora zany mbola tena tsy miova mihitsy voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany fa dia mirary soanao nareo mivady ho tahin'Andriamanitra ho lava velona ary dia za koa mba ho tsofaty aingana fa dia mba hoe samy ahita ny fahasoavan'Andriamanitra tsy voavaliny nataonareo fa ilay Andriamanitra zay manakare-pahasoavana ny hampitombo ny fanomezam-pahasoavana ambonimbony hatrany atateraka reny teny reny vao miteny tonga dia fa
miasa Andriamanitra ao anatin'izao fanompoana Andriamanitra izao. Ka dia mankasitraka Ray aman-dreny be Andriamanitra ny omba ary ny atao rehetra dia ho ambin'Andriamanitra ny amin'ny atao rehetra izany. Izay no firaritsoa ho anao izany sy ny vady eo am-piaratanana ihany koa. Dia mirary fahasalamana ao amin'ny neny ihany koa zany hotahin'Andriamanitra ianao neny salama tsara ho ambinina amin'ny zavatra rehetrarehetra izany. Farany ho antsika vahoakan'Andriamanitra ihany koa zany sy mikarakara rehetra zany tonga dia efa toko-pango ray manao hoe makasitraka, satria raha ny seminaire tena miavaka kely ny azonaina, tsara ny sonao, tsara ny sary, tsara ny toerana, tsara daholo tsara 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 voninahitra ho an'Andriamanitra ray ihany fa dia tsara ny fotoana izany. Ka dia makasitraka antsika ihany koa ary za mantoko fa dia tsara koa ny sakafo ao, na dia efa tsy hitako ary dia efa hitako ihany hoe tsara ny nandro ao. Fa dia makasitraka antsika ny fahatongavana tompony atantsika mandrakariva ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho antsika ny fiadanany hatramin'izao ka mandrakizay. Makasitraka tompolahy, makatelona, tompoko vavy. Manasany ranabavy mba hiakatra ety anoloana ihany koa. Miaraka amin'ny biraon'ny paroasy, miaraka amin'ny filohan'ny fiangonana izay eo. Biraon'ny paroasy ny filohan'ny fiangonana izay eo ranabavy boto dia mandra-piakatra rety vavaka ho an'izao fanatitra izao tsika mba hotahin'Andriamanitra ny izay rehetra ny elan'izao fanatitra izao amintsika tsirairay avy. Hivavaka antsika. Jehovah Andriamanitra ray io, ianao ilay tomponay sy mpanjakanay, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, ny Andriamanitra izy hatrizay ka ho mandrakizay mandahatra ny fotoana ety ambany masoandro. Ka dia makasitraka tompo amin'ny fitantananao anay, raha nikasa fa dia indro dia nitoavinao, tanteraka salavorary ny sabata, tanteraka ihany koa zao seminaire na odimaso an-tsehatra izao tompo izay teto amin'ity toerana ity. Ankehitriny ihany koa zay Andriamanitra ray dia nitondra izao fanatitra izao, aevaevanay eo anatrehanao, vavahanay eo anatrehanao tompo, vita be amin'ny zakazaka rehetra izay ampanaovina azy. Ka dia hotahinao manokana koa ny voakanao amin'ny herinandro ity, ambindro amin'ny zavatra rehetra tompo ho voninahitra ao. Ary ankehitriny ihany koa tsy vola makarena ihany no entinay fa dia manotra ny tenanay hatrany zay manoloana ny fampianaranay reny amin'ny fiovana mba tonga anay hahazo zay rehetra irina sy ny tanjona rehetra zay efa napetraka ao aminay indrindra fa ny fiainana mandrakizay. Dia misaotra tompo ao minaranao Kristy elo amin'ny fiangonana miatrany any vavaka. Halleluia, amen. Tehaka mafy tsika voninahitra ny tompo ary manasa anareo mivady ary mba azo eto amin'ny kaikan'ny pasteur eto pasteur angamba mivadika aty atao hita caméra manko nareo. Dia manasa an'le Dorcas mahafantra-po ihany koa efa niomana dia ameko any filoha lefitry ny paroasy mitondra an'izay fitenenana izay. Ya, voalohany irena Jehovah Andriamanitra, ilay tompony tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka anatin'ny zavatra rehetra izay ataontsika eto. Todika manokana aminareo mivady Andriamatoa DG, azo lazaina reny formation reny tena momba anisan'ny manatsika formation any na PNUD zany rareo organisation internationale reo fa manome formation lafo vidy reny, kanefa ataoko hoe tsy novidim-bola tsy novidim-arena fa noho ny fitiavana sy fanoloran-tena nanolorandrano reny fa dia Andriamanitra ny fiadanany Ray aman-dreny anampy anareo manokana. Ary zay nomena zany formation zany koa dia tsy atao hoe andray ampitiavana ary ampiatrany reny satria anisan'ny zava-dehibe. Sako teo hoe formation zao tontolo zao ary raisina loloavina tampoloha fa formation avy amin'Andriamanitra ohatran'ireny anisan'ny zava-dehibe ary rinatsika dia hoe sy fiantraikany amin'ny fiainan'ny fiangonana ary sy fiantraikany ihany koa amin'ny famonjena ny fanan'ny fiangonana zany. Fary manaraka an'izany fitiavana ny lehibe indrindra ozy ny fitenenana zay ndreto ny biraon'ny paroasy miaraka amin'reto filohan'ny fiangonana anatin'ilay paroasy azonaina, ny vahoakan'Andriamanitra anatin'ny paroasy azonaina manolotra zavatra
kely avy amin'ny fo feno fitiavana ao nareo mivady. Ty kosa angamba tsy azo averina androany e. Tsy azo averina ty fa de ny fony fiangonana avy amin'ny paroasy manolotra azy ka de manjary sandry hozy ny fitenenana ao anatiny zany rehetra zany ka de voninahitra de ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluja. Tsy hita zay ambary fa angamba aloha meko ny Ramatolo am'izay koa mba henonareo ny feony. Tsy ambara hony de mianaly micro za koa tsy hitako se ambara fa ny an'ny mbola kely moa de efa ampianarina hoe raha misy manome zavatra anao kinga miteny hoe misaotra tompoko de ny voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany a. Andriamanitra no isaorantsika ny amin'ny zavatra rehetra de misaotra ny paroasy azonanay ihany koa ny amin'ny fanasananay mivady, misaotra indrindra ny amin'ny fandraisana rehetra ary isaorana be dehibe ihany koa ny amin'ny fanomezana izay natolotrareo. Le Andriamanitra manankaream-pahasoavana ne anonotra ny be dehibe izay laninareo. Tsy mahavaly fity zahay, tsisy azonay amalina le izy fa le Andriamanitra izay manankaream-pahasoavana izay no amaly antsika rehetrarehetra de hitombo be ny amin'ny alany de hitombo ihany koa ny amin'ny ny arem-panahy ny amin'ny fanifozana ny fahalalana izay natao zany de ny tompo no ampitombo azy any amintsika tsirairay avy de samy ahita vokatra manomboka amin'ny tenany tsirairay avy de manomboka eo amin'ny isa-tokantrano ihany koa miparitaka eo amin'ny fiarahamonina misy antsika zany eny amin'ny fokotany amin'ny commune ary manerana ny firenentsika ray manontolo mihitsy no hisy fiovahana ho amin'ny tsara hatrany hatrany de voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany de omeko an'ilay vadoka ato ihany le fitenenana manaraka. Teaka aloha voninahitra Andriamanitra, tena voninahitra Andriamanitra. Teo le hoe vehivavy rehefa nivadika na ny devoly aza maka lesona fa vehivavy koa zany rehefa tena nandray ny tompo na ny lolona aza maka lesona. So ihany tsy zany teny voalohany fa zay mahatsara le miteny farany io tonga de anay aby zay. Fieny izy teo fa de anay aby zay. Man'Andriamanitra rery voninahitra. Mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy. Soratsika rehetra tany ampitan-dranomasina koa. Sora tompoko. Eny are. Rehefa aveo moa zany misy ny fanasana ataon'ny birao an'izy mivady reto mba tsy mbola niarana sakafo mihitsy ny birao fa dia mijanona kely zany rehefa aveo ny anareo mivady miaraka misakafo kely amin'ny birao. Isika kosa dia ankasitrahana be da be fa mino fa ny fahasoavana rehetra azontsika teto dia efa ao anatintsika zany ary de misy matoky fa io arena na fenina io de fa nasehon'i Jehovah amintsika zany io de samy ampiasa an'izay avokoa tsika tsirairay avy ka dia amarana ny fotoana ary isika de ameko andray aman-dreny mpitandrina ny tsodrano nivoaka an'Andriamanitra sy hivavaka manokana ihany koa anizy mivady ireo ringamany micro tsaratsara pasteur. Eny ary aloha ndray tanana an'izy mivady ary de aveo vavaka farantsika. Eny ary ataontsika tehaka mafy fomba fankasitrahana amin'izy ireo fa izany ankasitrahana koa tsika rehetra zay tonga teto hivavaka tsika amarina izao fotoana izao. Jehovah Andriamanitra raha io anao ny dera sy ny laza voninahitra amin'ny fahalebiazana. Sombitsombony ihany tompony ny fantatray ary sombitsombony ihany reny fa ianao no antony zavatra rehetra. Mahery amin'ny atao lehibe amin'ny fitsainany ianao Andriamanitra. Koa izany indrindra tompo no angatanay indrindra mba nitombony reny fampianarany reny ety anatinay. Avy zato eny rivenja napataperany ihany koa. Zay nandray mba miampona dia izarany reny ihany koa Andriamanitra. Tokantrano, eo anivon'ny fiarahamonina, firenena, ny fiangonana. Ary dia ity zao tontolo zao ty mihitsy ary tompo Andriamanitra. Eny tompo eo ihany koa ny teninao zay nampahirezanao anay araka ny teninao hoe aoka mba ho fanavaozana amin'ny saina
atolory ny tenanareo fanatitra velona hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra zay masina anao kasitrahana eo anatrehanao. Ray masina tsara indrindra izay ny an-danitro, ny rindra indrindra tompo dia ny fandresena eo amin'ny fiainanay, ratraranay ny tanjona ihany koa tompo Andriamanitra ay, ary indrindra koa hanafenanao anay amin'ny loza zay mety hitranga satria teninao tao hoe Joda sy Jerosalema tsy ho afaka amin'izany, fa izay reto tompo Andriamanitra dia mba mirao fo ka ho voafanao anatin'izany loza zany Andriamanitra ray, fa kosa ho ataonao ihany koa ho hitan'ity zao tontolo zao satria avy aminareo zao nitahina ny firenena rehetra, ka dia ho avy amin'reto zao anako reto nitahina ny firenena rehetra tompo ho voninahitra ao zany. Indro ny mpampianatra Jesosy zay nitondra ny fampianarana, ianao anome fahasalamana azy mivady, hita tompo Andriamanitra ay ny fiainan'izy ireo, zay rehetra irin'izy ireo Andriamanitra ianao tanteraka izany amin'ny fiainany, ary indrindra ny famezam-pahasoavana ihany koa dia mampitombonao zany famezam-pahasoavana zany mandra-piavinao eo amin'ny rao lanitra. Ho an'ny fiangonana kosa Andriamanitra dia tsy handraraka ilombe andoha, fa dia andray izay fampianarana, andray izay teny voalaza teo tompo amin'ny alalan'ny fanamasinao no ampitombo zany aty anatinay ihany koa, ho voninahitra ao zany rehetra izany. Ankehitriny ary saraka eto izay satria satry hoety foana dia tononona ny sodranina manao hoe Andriamanitra ny fiadanana ne hitasy masinareo samy ho tanteraka, ka dia aoka arovaroako ho fanahinareo ny ainareo tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika, ary izy no hanefa izany ho azy ny voninahitra mandrakizay. Zavatra zao Apokalipsy, fandresena mpandresy aho, mpandresy ianao, mpandresy sika horakoraka be eny ara makasitraka betsaka tehaka mampisika voninahitra amin'ny tompo, fa dia zay no fotoana teto zany ankasitrahana antsika tsara avy. Zay koa no namarana ity odimaso atsehatra ty ny seminaire, ka dia ametrahana ny veloma mandra-piona ho antsika tsara avy zay minaraka hatramin'ny farany, dia metraka veloma ny ekipa rehetrarehetra, eo ny ekipa ao anatin'ny paroasy Azonaina, eo ihany koa Andramandreny Lolona Jean-Pierre mivady, tsika tsara avy dia metraka ny veloma tompoko lahy mandra-piona tompoko vavy. Lolona Valera, Lolona Manantso.
tenin-janahary tandrignesatsika izy niany ke magnarana zalabe ambarako anareo fatsarante